faly anao. Ery fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. 97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana. Katmas fetiny auswa fifalia bivata fety be Katmas di Efatsiandroko iny soniao osoa ilay fotony tena koanao efatsinjoko sady asambarana ibitakara una fahitanao ny foko sy ny saiko efa dodona sy tsindrindaonay efa te antsampy-antsandrinao sa iao osoa malalako
feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray lanitrin lanitra nefa miandry ay feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray nasarotra ilalana tsy maintsy tongany aminao ny fahavalo manakana fa iaho asoano eo aloha ny ora sy fotoana sisandrasana fa ny fosifanaiko efany akaiky ny fotoany va ny vatana ko tsy mety lo anye lay toerana ivatananay mandalo ny eto fa anye lay faratapony atsaran ravoravo ny fo velokirany fanay ravoravo ny fo itsenany ahosoay lanitrin lanitra nefa miandry ay feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray lanitrin lanitra nefa miandry ay feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray efa voalazany fampianaranao fa ny olo masina ihano tafilitrao de iresaina toky hatramy farany sinanao ampony asanao niaro ny fitafiny tsy voapetiny nofo saropiara amy famasinanizy izay ihano tonga aminao any amy lanitry lanitra any aminao zay iaho soa ny foky sy ny saiko efany aminao any foto ka te miandry ny tinanao ao iaho soa hoana miray hoana miray hoana miray lanitrin lanitra nefa miandry ay feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray lanitrin lanitra nefa miandry ay feserseno itondrany ay hoana miray hoana miray hoana miray hoana lanitry lanitra 97.2 FM iry fitiavana fahamasinana
nefangara Siki yaritera kalasa Lemansa na nume Katimasa na malasa Malite miupi Kway kaskana rupupi Nitsangana dawandi Katimasa pinalisa Siki yaritera kalasa Lemansa na nume Katimasa na malasa Malite miupi Kway kaskana rupupi Nitsangana dawandi Katimasa pinalisa
Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête
Bebeany Aoshwa. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aoshwa. izay torina ambasadorina Aoshwa zady aha Elia. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aoshwa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aoshwa ilay tena mary. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aoshwa izay nitoriana ambasadorina Aoshwa ziady a Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana maro zao avy zao ary tena fety be manetiketika Ety amin'ny foibe ny fanjakany Aoshwa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Aoshwa. Kutungava taola ra yara pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Ny fampianarany Aoshwa miendry mahita ny lozaka mieriny adala mandrosoka vo tsy misy lalana hafa tsy izao fampianarany izao amonjenana mampalahely anareo zay manohitra ny fampianarany Aoshwa miendry mahita ny lozaka mieriny adala mandrosoka vo tsy misy lalana hafa tsy izao fampianarany izao amonjenana zay mitady ho amarinina amin'ny lalana dia tafasaraka amin'ny Aoshwa lavony ala tamin'ny fahasoavana ka dia mampalahelo anareo zay manohitra ny fampianarany Aoshwa miendry mahita ny lozaka mieriny adala mandrosoka vo mampalahelo
zay manohitra ny fampianarany aosoa endry mahita ny losaka mieriny adala mandrosokavo tsy misy lalana hafatsy izao fampianarany izao amonjenana mampalahelo ianareo zay mandany anarany aosoa io no nomena azahoana famonjena sisy anarana fa nomenanao nefa raha io no mbola lafinao tena mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarany aosoa endry mahita ny losaka mieriny dala mandrosokavo tsy misy lalana hafatsy izao fampianarany izao amonjenana mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarany aosoa endry mahita ny losaka mieriny dala mandrosokavo
Ratina latanimu Eranya osua Tiaptane sotutuliza Ratinu sutuniku Lajapoka mangidi Tiwavunjane izausiana Ratina latanimu Niranya osua Tiaptane sotutuliza Ratino sutuniku Lajapoka magidi Tiwavunjane izausiana Fana lanzani niran bau fana putana Sotutuliza Jaya satana ni Bati super famba uvo avutra Izausiana Laisa kaizani Fana lanzani niran bau fana putana Sotutuliza Jaya satana ni Bati super famba uvo avutra Izausiana Laisa kaizani Bamba wanyamini Tutti vitaku La dewan kalvari Ti vita nella ifanikina vava Ratinyare tanya oswa La dia kapuka Ti sidana ne nyare tina Ratu vitaku Lai dewan kalvari Ti vita ne lai fanikina vava Ratinare tanya oswa Lai dia kapuka Ti sidana ne nyare tina Fana lanzani niran bau fana putana Sotutuliza Jaya satana ni Bati super famba uvo avutra Izausiana Laisa kaizani Fana lanzani niran bau fana putana Sotutuliza Jaya satana ni Bati super famba uvo avutra Izausiana Laisa kaizani Bamba wanyamini
Iava Yaosha TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. misy fialonana miavakaranga
pendara ireto fananane tiazanao anaty rambona aendana ndola nefa titany olona ka leo za ione fa mbola tsy vonina marak'izany hitanefa izao tsy vony aosoange hoa izao sy anao ndao rahala andeha andrava fitipolo fa betsaka ny olone atao efa lasaka olo ty baremba tian'izany satria voalazanao hoe vohoany zao tontolo zao koratandrerana de izao ntatio tapakepoka ivavaka manomboka anio tinenao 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 amatoratsone azalozana manana fadery lota le farafara zalozana manana fadery lota le farafara tinenao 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 amatoratsone zalozana manana fadery lota le farafara zalozana manana fadery lota le farafara
ny Joshua Maolana ny retina tsy taona sakana Vavandany fifaliana dia abasa matsara Satria ny atsarany Joshua nandravaka Afaka falifaly zaika ipitapitaka Arana miteka sy tsitsitsitsaka Dera laza hoany Joshua Vena hoany le tombosena motsy ty fana Izany afaritio fa manana anazy Anila no sitio kamari kwa chanye Yeri nyanakwa maparisi yai Yawa shale take you take when Kaura kura pifalin masanda chase Sachile belo cha iska meji kwasa Katmasa oh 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 Tek na washwa oh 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 Wale washuani funi na chamandaksai Izi rudera na kala sana sanda chai Katmasa oh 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 Tek na washwa Ery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any za Ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo Yava Yaoshua TV Ery fitiavana fahamasinana
hery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho Tsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Ochoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany Ochoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Takariva mafinaritra ahitanao ny zanam-pandaharana toan'ny kilalao ao ihany koa Eveka asa tiany ihany koa ny ivanitika ary ny farany allo ikorana tsika Takariva mafinaritra Takariva mafinaritra Takariva mafinaritra ahitanao ny zanam-pandaharana toan'ny kilalao ao ihany koa Eveka asa tiany ihany koa ny ivanitika ary ny farany allo ikorana tsika Takariva mafinaritra Takariva mafinaritra Forget you for a time, like
onja ny radio télévision CFF asika ato tokatrano ato a voalohany de miaraba manokana ny ambassadeur-ny Aochoa ZDH Elia Mivady sy ny ankohonany amizao akapoky ny fanokafana ny fety be ny Aochoa 4 mars 2025 izao ary miaraba antsika rehetrarehetra ato tokatrano ato manaraka an'izao radio télévision ACFF izao izahay ao ny ondrikelin'ny Aochoa ao anao zay faresy lahatra ao anao mety hoe vao manaraka any tokatrano any mety anao mihitsy ny androany amin'ity fanokafana amin'ny fety be ny Aochoa ty satria nahoana afa kely no tsika mame voninahitra ny Aochoa satria eto amin'ny plateau tsika manomboka azy any aminao any naiza misy anao zay ndreto zay GLL eto amin'ny plateau voninahana fany vonina anapoka ny fanomboana an'izao fety be ny Aochoa 4 mars 2025 zao apatsihivina ho anao any tokatrano any fefa nametraka ny ambassadeur-ny Aochoa fa mety ity sisa farany so de diso anjara ianao tandremo tena tianao i Aochoa ho anao ny antony zao rehetrarehetra zao fa zay de faly foana ary zay de ame voninahitra ny Aochoa afaly zay rehefa miaraka aminay ianao de am'izao fanokafana ny fety be any Aochoa zao 4 mars 2025 zao de tsy nitsatra zay ny anasanareo rehetrarehetra manaraka ny RTV any Aochoa izao satria efa akaiky de akaiky zao ny fotoana hatongavan'ny fety be any Aochoa aza tary ianao aza mianany ianao fa fety be tsy misy ohatr'izany mihitsy ny amin'ity anio ity ka alohan'ny anomboantsika ny zavatra rehetrarehetra surprise mety atolotra na ianareo amin'ity androany ity de fanetanana kely ho atsika rehetrarehetra ny tokatrano zao araka ny hitanao amin'ny sary zao zay reto GLL misolo tena eto maneran'ny Madagasikara zay GLL mijory eto anatrianareo hoe manomboka ny fanokafana ny fety be any Aochoa 4 mars 2025 de aka fankely aloha tsika de avy eo miverina eto de itoy eto ary isy fifaliana be mipoka zay efa mipoka milohan'ny fotoana moa ny atsika fanokafana ny androany ho atsika rehetrarehetra asainay ianao iaraka hifaly aminay am'izao fanokafana ny fety be ny Aochoa 4 mars 2025 zao aka fankely aloha isika ny voninahitro tsy homeko ny hafa
fankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yaoshua. Izay torina ambasadorina Yaoshua Zadia Elia. Yaoshua no dia any tsarotra mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Yaoshua dia tena fifaliana be. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua Zadia Elia Ireriany. ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manidiketrika Ety amin'ny fohy be ny fanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Yaoshua. Kutungava taola ra yara pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino mamerina tsana zany eto en plateau zay miaraba any ambassadeur any Yaoshua Zadia Elia sy Riana tonga eto amin'ny fanetanana ny 4 mars 2025 zay telo mirala zay zany mpisolo tena ny GLL maneran-tany dia vona izara fifaliana sy izaranareo mety sombony kely ve sa hoe sombony be no etsika rahalahiaja sy rahalahiandia mamerina ihany koa ny fiarabana any ambassadeur ny Yaoshua Zadia Elia sy ny ankonany ary ny sika rehetrarehetra zay ao atokatrano ao ny fety androany zany misy kilalao kely ataontsika eto rahalamalala zany misy mo questionnaire kely zay dia voalohany teny dia faly miaraba ny ambassadeur ny Yaoshua Zadia Elia sy Riana ny tenako zay moa zany tonga eto dia fa tsy hoe hitantaranareo ny zavatra rehetra fa sady manasa anareo no miara mifaly miaraka aminareo any an-trano araka le fanotenenina tamin'ny omaly dia tsy hoe lasantsika ela fa tonga dia atombotsika angambany eny izao moa zany fanokafana iferahamalala mahitasika soratra hoe 4 mars 2000 asitsika 2025 io raha bitsy hoe efa mipodra teo le 2025 raha malala mbola veritsika eo ino azy mbola tsy nahita reveo fa za matahotra aza mbala elo no atao tokatrano ato itsika moa zany am'izao fety zao misy mifanomanana be dehibe maro isan-karazany am'izao fetin'ny Yaoshua zao isan'ny manomana fety am'izany isika GLL ondry kelin'ny Yaoshua misy koa ny avy any amin'ny faritany tsy tananarivo rery akory mbola ho avy amin'ny fotoana koa mbola ho akaty koa ny any amin'ny irariana mihitsy mba ho avy koa ny any amin'ny faritra Togo Komoro Inde misy any Canada any misy atrany Chine any any France reny mbola ho avy reny fa sao aloha ianao aloha no miresaka aminay androany dia zany 4 mars 2025 zany araka ny tenin'ny ambassadeur ny Yaoshua ndao ianao tsy ahitan'izany ntsony amin'ny herintaona dikan'izay wapokanay io fety io misy ny réveillon manana programme betsika aloha mbola tsy tataraina aloha hitatsika raha aveo sombosombony kely ay sombosombony kely misy inona moa amin'io raha misy surprise amin'io misy zavatra mahafinaritra be amin'io hoe misy zavatra mahafinaritra aleo fa teneninay any rehefa aveo aloha mety teny ianao hoe misy an'izao dia misy an'izao kalma ianao fa tsy mitovy ny hatramin'izay ny amin'ity
tsy maintsy misy zava-baovao foana aseho anay CLL zay marina mihitsy raha malala misy zavatra vaovao tsy maintsy aseho antsika io voninahitra Yaosoa ary am'izao atao hoe fanomezana voninahitra ny Yaosoa katokony 4 mars fanokafana moa ny androany fanokafana ny androany hatram'izay ty raha malala zay lay Andriamanitra atsika rehefa manao zavatra izy tena tsy mandeha amin'ny formule zany mihitsy izy ary afakely zay tsy natao ara hoe itsika zao ara tonga de hoe androany rehefa maly de hoe rapitso zao inanao tao tonga de fanokafana zay entsika maly tao anatin'ny fanentanana zay nataony iny moa de reto zany tsika CLL rahalay aja rahalay andy raha versika kely moa zany le teny le efa teny efa enatra am'izay ny efa naverina ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Eliasis riana hoe isambatan'olona am'izay ty fety ity tsy hoe miaramiaraka zany de hitambatambatra fa isambatan'olona dikan'izany ianao manomana ny fetinao de araka ny antsika tamin'ny maly ny teny siriana hoe asio daholo am'izay ary hoe ohatr'izao hatrany tokantrany ohatr'izao zay miaraka amin'ny Yaosoa atrany an-dalambe hatrany an-dalambe ohatra zay omena ohatra zany ianao am'izao hoe fanohana hoe zao zay atao amin'ny Yaosoa efa ifety zay amin'ny 4 mars de afaka asinao déclaration ohatran'izao nenay zao paloma dorisy fotsy décoration be da be to de asehonao misy manjelanjelatra be manjelatra io ny vahiny tonga tokantranao zany rehefa mahita an'io de fa manino ty fety ataon'izy ty de eo ianao tsy maintsy teny ho an'ny Yaosoa nanaovany an'izao fety zao satria amin'ny 4 mars ny fankalazana ny niverena ny anaran'ny Yaosoa teto ambony tany eto ambony tany izy fa tsy hoe eto Madagasikara ihany zay efa misy zanak'Andriamanitra manerana zao na de atao hoe vitsy ary imola hoe eto makany fiainana ka vitsy mahita azy makany fahaverezana zany malalaka nytikazay ary ataon'ny Yaosoa slogan napetraka tsara araka ny fampianaran'ny Yaosoa aza manota itsony Yaosoa lay torin'ny ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Elia io le manafaka amin'ny fahotana aza manota itsony ozy zay indrindra no resantsika eto hoe iza loatra ary le Yaosoa sy be de be koa ny olona mety miteny hoe ary ianana koa misy Yaosoa misy mihitsy ihany fa le tena Yaosoa de le niteny hoe aza manota itsony ka iza Yaosoa zay le ankalazaitsika eto zao zay ny ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Elia zay indrindra zay le Yaosoa tena izy nofatsihana teo ambony azy fijaliana fa misy Yaosoa sandoka any misy tsy izy any fa ny azy re lololanitra tsy maintsy lena mbola misy hoe manditany tsy maintsy lavo tsy maintsy manota ony tsy maintsy manota fa tsy hoe ony zareo tsy hay tsy maintsy manota ao amin'ny Yaosoa tsy mahay manota Yaosoa le nteny hoe aza manota itsony zay zany le Yaosoa zay torin'ny ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Elia antsika monina ambonin'ny tany rahalay andy zay mihitsy le izy tsy ananan'olo-kafa mihitsy zany tsisy afaka makataka an'izany hoe aza manota intsony zany satria zavatra tsy hoe azo foroporona de hoe alainao zany fotsiny hoe de zara nga tsy manota intsony tsisy an'izany fa miaraka amin'ny Yaosoa miaraka amin'ny ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Elia irery ihany ianao misy an'izany hoe aza manota intsony izany tsy afaka alaina tahaka zany ka tahaka an'izao 4 mars zao zany koa izy indray na afaka 4 mars am'izao na isamisy ary teny sao de tsy mety ataonareo ty mandry zareo io hoe aza makamakanyio atao tsy fantatra izy anareo fa 8 mars aloha fety vehivavy ny fatako any fa iny tsy mety iny fety zareo zao tontolo zao fa 4 mars daty avy any an-danitra ho fanomezam-boninahitra any Yaosoa Stade Malala Iava ny voninahitra tsy mety ny hafa ozy izy io 4 mars io zany de ny daty nomen'Andriamanitra hankalazana niverena ny anaran'ny Yaosoa zay torin'ny tsindrina mafy ty raha malala torin'ny ambassadeur-ny Yaosoa Ziadia Elia Yaosoa le manafaka amin'ny fahotana la nteny hoe aza manota itsony trindrina mafy mihitsy le hoe Ziadia Elia satria efa misy mangalatahaka koa zany Elia zany tena mampome le olona fa tsy afaka izy satria izy ony ato mano hoe aza manota itsony fa andray hoe tsy maintsy manota itsony zareo any tsy afaka tso zany zareo raha mbola olombelona normal manko ianao va maheno an'izany hoe afaka amin'ny fahotana zany hoe ny Andriamanitra anay de manafaka amin'ny fahotana ary zay miaraka aminazy tsy mahay manota intsony raha mbola olombelona normal ianao manana fanavany amin'ny lanitra tsy tokony ho tezitra am'izany mihitsy ianao zavatra tsara be zany zavatra tsara zany de nareo reny mihitsy no asainay anatrika an'ity fety ty hoe tongava manatrika an'le fety fankalazana ny anaran'le Andriamanitra tena marina zay tena namorona anao
fa tsy andriamanitra tsy izy hafana. Tonga avy amin'izay ary ianao manasika an'ity fety be ity tena fety tsy mitovatra ny taloha hoe ohatr'izao taloha manko ny olona zatra andeha any Tankasaka dia misy soavaly mandeha eo hoe misy lamarsy Andriamanitra tsy azonao ferany n'Andriamanitra ary tsy misy formule ao amin'Andriamanitra. Ny ambasadorany Aosa moa fa nampianatra antsika foana tsisy formule io tsisy mitandrina andro ato ary ny teny izy hoe rehefa tonga ao amin'ny fiangonana io nareo dia efa zay na tsy eo azy maheno ny feoako fotsiny nareo. Iny moa dia fampajevanao tsika ondrikely ny Aosa fa ho anao vahiny io mitodika any aminao zay. Tena tianao Aosa matoa mahita an'izao radio télévision ny Aosa zao ianao. Ary ity ozy ny ambasadorany Aosa mety ho 4 mars farany satria io moa raha malala tsy manao ninona moa Iavato Omar raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony efa nametraka ny ambasadorany Aosa. Misy zavatra kely raitsika zao misy firenena européenne ny teny hoe afaka telona 5 taona ozy dia mety hiady amintsika Russie. Efa ela ngeny ambasadorany Aosa ny teny taminay miomanina nareo fa isao amin'ny ratsan-tanana fa isy zavatra hitranga eto ambonin'ity tany ity. Izany dia isan'ny teny noentin'ny ambasadorany Aosa ary noentinay ampisainana anao atokantrano ao hoe inona moa ny antony anaovanay an'izao 4 mars zao. Tena ny antony anaovanay an'izao voalohany ho an'ny Aosa ary faharoa sao dia mba ity ny famonjenanao farany 2026 ingera raha malala 8 mars 2026 ny batisa farany eto Madagasikara. Zany tsara-pasivina foana zany efa tena hoe lakrosy maneno hoan'ny sofiny rehetrarehetra zany ho an'ny Madagasikara ho an'ny malagasy moa zany 8 mars 2026 io no fidirana farany tao amin'ny lanitra ny lanitra sao dia hoe ho an'ny malagasy sao dia hoe mbola eriseritra mbola iodikodina sy varindrina to dia tapao amin'izay ny hevitra io zany to dia tsorina hoe tsisy tsara akoatran'ny Aosa efa entsika daholo koa ny rehefa andentana ny fanandehatra amin'izay eto fampianarana marina tsisy asikana tsisy mavita mamaly mihina hatramin'izao mahafinaritra be fa zao amin'izay ary ny fotoana tokony hanapahanao hevitra amin'izay manatona ny Aosa ary ty fotoana ny 4 mars ty na dia mbola tsy tonga ary ny 4 mars to dia tonga avy avetrana amin'izay ny mamonjy fivoriana sabotsy sy alahady fa eny ianao dia efa mahemy fifaliana hoe aika ohatr'izao zany atao amin'ny Aosa efa hoengy sady zany tena hoe fifaliana lehibe ho an'ny 4 mars zany. Dia izay mahatonga anay manasanao foana tonga avy amin'izay manatsika ny fivoriam-bavaka fa tsy hoe 4 mars dia izay fotsiny. Tsisy dikany aminao le 4 mars raha izay fa ho anao efa nanaraka fampianarana hatramin'izay io dia zao tonga ilay fotoana izay iantson'ny Aosa anao tena tianao Aosa matoa miantso anao izy zay nge voantsy hoe zay tonga dia nanaika ianao zany anjaranao io fa dia zao aloha manasanao no adidinay tonga ianao tsara ho an'ny Aosa zany tsy tonga ianao ahoana moa izy ilay fitenenana zay nanasa vahiny tsy tonga moa dia dia efa faly zay ka zay misy fisakafo izy ny ambasadorany Aosa amin'io fa tsy sakafo ny alehanao aty kosa fa Aosa voalohany satria ianao manana fanahy ilay fanahy avy any amin'Andriamanitra tokony hiverina any amin'Andriamanitra aza manotatsony izy Aosa zay averina mihitsy zay slogan-ny Aosa zay zay nampitondraina ny ambasadorany Aosa zay dia Elia Ralayaja misy moa ny zavatra ho ataontsika amin'ity androany ity manentana aloha zay eto am-panombohana manentana anao totokantrano ato satria Aosa no antony zavatra rehetrarehetra atao ato Ralayaja satria amafisinay tsara ty am-boalohany mihitsy hoe ohatran'izao zany afaka amin'ny fahotana zany rehefa mifety fa tsy tahaka n'le fety any amin'ny bara na any amin'ny karaoké hitan'zareo reny any amin'ny bara mamo izy avy manao an'ireny fetiny reny izy ao anatin'ny fetiny Noely dia mamo fokasikara mifokarongony ny fijangatsangana mameno tanety mameno tanany zany tsy resahana tsony mifangalabady ao ny sasany mandeha mamonjy fety ary sasany mamakitra ano ary sasany manolana ary sasany manotapona ary atao amin'ny Aosa kosa Ralayaja araka ilay niteneninao teo ary mba tiana ho azavaina kely moa zany satria maro dia maro nareo no miteny tsy possible arangazany afaka amin'ny fahotana zany dia tsorina aminareo eto fa tena possible aranga zany satria zay ny tany no niala tany zay no niala dia nahita mihitsy zay tany hoe tsy possible zany afaka amin'ny fahotana zany tamin'izay mbola tsy tato amin'ny Aosa satria eo ambany fahefan'ny devoly fa rehefa tonga tato amin'ny Aosa ianao dia efa iainanao azy zany tsy manota zany raha mpanaraka angamba ianao ataoko maharaka n'ireny
olona mandalo atao amin'ny aosoa manomboka manaraka ny aosoa manomboka hoe efa mifikitra amin'ny aosoa dia miantso telefony eto izy hoe zahay mbola tsy vita batisa fa efa afaka amin'ny fahotana zany ary izy mbola tsy vita batisa dia efa afaka amin'ny fahotana tokony hitovy amin'izay koa ianao zay mihitsy ianao any atokantrano any zay fa anaraka sport kely vetivetsika aloha izy telo izy romaiverinety zay fa za matao ohatra ianao tsy laninao ny atolotra eto afaka mifakafoka zany nareo afaka mitsafaka mazava ho azy to dia efa homakomany any ary aloha ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, faites bien Yaoshua! tonga ny fotoana ankalazantsika niverenan'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yaoshua! izay torina mba satorina Yaoshua za dia Elia Yaoshua no dia raina tsalova mamiala mitsinjaka kaza miafafaro ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay nafantaranao any Yaoshua ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua zay dia Elia irery ihany ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohitrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Yaoshua kotongava dahola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino dia tafaverina indray isika tafaverina indray isika eto amin'ny fanentanana tsy haiko tsy moa zany izy ty fanentanana sa fanokafana fanokafana sady fanentanana dia manentana manao any tokantrano any zay a
fa zay ny tena marina tsy raha iaja zay indrindra arosotsika koa ny sakafo anarena tokantrano fa tsy resaka lava tsisy nininy aty fa misy jus misy tsakitsaky kely zany anetranao any anao zany afaka manao zay tianao atao satria io le resaka hoe isam-batan'olona rahalahy andisa rahalahiaja ho an'ny ondrikely ny aosoa fety be zany fifaliana be zany tsy efa afaka amin'ny fahotana mbola mifaly mame vonahitra ny aosoa tsy ohatr'izany ianao any tokantrano any tsy maintsy misy ny fotoana ahafahanao maneho ny hafalianareo avy any tokantrano any aza matahotra fa tsy maintsy misy zany fotoana zany eto de efa omakomany fotsiny aloha zany hoe huit le fa manana nataonareo any fa nanay aloha ty fa mandeha ananay ty fa mipoka mbola misy zavatra ho avy rehefa avy eo mbola vao manomboka ane ty hitanareo ty mbola vao manomboka ty zavatra mbola vao introduction zao hitanareo zao fa averitsika kely mba ho tadiny rehetrarehetra hoe isam-batan'olo ty sy manana ny fetiny 4 mars ity de afaka maneho ny zavatra rehetrarehetra eo aminao zany ianao hoe zao nataoko mba hoe hita hoe anaty fety efa misokatra le fetiny aosoa 4 mars 2025 dikan'izany manao zavatra rehetrarehetra zany tsy hoe ny tena amin'olo fotsiny mitory amin'olo fotsiny fa mila hita eo aminao koa tsy mila miteny akorana anao de fa misy mahita misy fety 4 mars any aosoa izy zany mihitsy ireny zao nanaovany ty akanjo ty de fa fantatra hoe fetiny aosoa inona ny akanjo anaovan'iny olona iny inona ny tiany tenenina mijery le olona satria mantsy raha malala de zao misy fety any am'izao tontolo zao any fetiny zareo any moa ty fetin'le mono moa izy ty voaviny diaviny zareo teo le izy 25 décembre tsy sotry zany tadio fa andriamanitra ny tompony fety ary andriamanitra ny tompony fifaliana ary zany ny anapoahana ihany ty de gaga am'izay ny olona ay zaho koa ve de efa ouverture sahady ie zay mihitsy ka fanokafana mbola ho averina eo le bandeolina rehefa aveo hoe aleo averitsika mihitsy iny rehefa aveo raha ny tenin'ny ambassadeur ny soamaly ary hoe tokony heritaona mifety fotsiny fa zany hoe tsika tsy maintsy miasa raha ny tena marina mantsy tena tsika zao zany tokony ao am-piangonana de mivavaka de mifety rehetrarehetra zany mandeha daholo io fa zany hoe zay moa le mbola ty ambony tany atsika zany de tsy maintsy sarazarainy tokantrano sy ny asa fivelomana sy ny ankohonana sy ny sisa fa ao ny fivilimbavaka ny zanak'andriamanitra ho anao efa resy lahatra io amin'ny sabotsy moa apatsahivina ho atsika ampianao tao tokantrano ato sao de manadino fa asabotsy zany tsy miakatra ety tsisy fivilimbavaka fa ny alahady zay le izy de ny alatsinainy koa tahaka an'izay alatsinainy moa fa firy izy io 3 mars io moa 3 mars mazatra atsika hoe 3 mars 3 4 5 de fety foana fa tamin'tiany ity mba niova kely satria hoe sarotra be zany to de fety 5 jours de manana koa manana hevitra ny verana atsika hitondra fifaliana sady fiadanana any tsika tsy mety am'zany loza zany fa anjareo any zany rehefa tsy te ho tratry ny loza ianao rehefa te hitan'zany inony zany loza zany alao rehefa ampianarana hoetiny ambassadeur any aosoa loza daholo olo lazainy eo rehefa miteny izy loza ho an'ny mpanota aloha tsara ary amin'io réveillon io 3 mars alina misy zavatra ho alefatsika eo ampafataratsika ny olona atatsika mangetahita kely aloha ny olona satria tsy matory mihitsy izy alelina amin'io réveillon be hatrany tokantrano ny ambassadeur ny aoso mivady sy ny akonana zany moa zany ny farany tena tsy matory zany tsy matory ary tena zany ny mampianatra anay ame voninahitra ny aosoa mpitaritafiky ny lanitry ny lanitra moa zany atao hoe ambassadeur ny aosoa zay de Elia zany mpitaritafiky ny lanitry ny lanitra izy mpandrava de voly izy zay mahatonga le hoe afaka amin'ny fahotana ny olona fa matony ianareo zany tsy afaka tsy mandrava devoly fa miavana amin'ny devoly sa hoe zay nena mpiaraka amin'ny devoly araka le fampianarana farany teo ngamo nisy natohatra an'iny ametraka fantaniana va nga misy mavaly an'iny tsy voavaly tsy voavaly an'zareo iny de rehefa tsy na voavaly de efa manasa anareo zay fa tongava ty am'izay fa tsy manafaka anareo zany fa tongava am'izay tsy mieritreritra efa ela be zareo mieritreritra tany hoe de mbola satsika ndray mieritreritra hoe fa aiza ihany reny olona reny zay olona ninona efa hainy any ampitokantrano toy azay fa zao ndray rahalahy hoe io zao araka hitatsika amin'ny télé zao mipetaka numéro téléphone io sao de gagnareo misy hoe vidéo de numéro téléphone sy hoe vidéo zay tianareo alefa natao fa vidéo an'le ina moa le fanomananareo ny fety 4 mars ny tokantrano any ny ondrikely ny aosoa mihitsy zany tiany resahana am'izany hoe asio sary asio amin'ny sary am'izay hoe ohatrany fiomanany ny fety 4 mars ty aminay
sotrasotra dia tononiko eto aminareo ihany koa le vidéo iny moa le numéro ahafahana mandefa le vidéo 034 75 936 00 034 75 936 00 ia dia mino fa tsy irery zay eto fa araky ny efa namboara tamin'ny omaly dia efa samy nanomana daholo nareo dia efa miandro ny vidéo anareo zay fa ao anatin'ny fiandrasana an'izany dia efa sady manentany zay eto nay aloha efa mandeha ny zavatra ataona eto misy sary ho asehona ihany koa avy eo fa miandry kely fotsiny alohany dia asehonay avy eo somary atorotoro an'izareo manko le ohatrana ahoana zany le hoe raha ny hevitra hoe ohatrana ahoana zany le hoe hitan'ny olona hoe inona ny ataony reto olona reto vao mahitanao dia hoe inona zany ny ataony reto olona reto inona no mankomany reto olona reto hoe vao mahitanao dia efa manontany hoe inona zany le zavatra ataony reto yahosoa 4 marsa tsy maintsy manontany anao izy avy hoe pinjany 4 mars zany iny zany yahosoa zany dia anao miteny hoe zao le fetiny yahosoa 4 mars rendez-vous aza dino tongava daholo tsika rehetrarehetra mpanaraka ny RTV HFF matoy ianao mijery an'ity télé HFF ty dia misy antony tsy mandeha ho azy io aloha tsy mandeha ho azy manitra nanamboatranao nanamboatra ny saina misy antony misy fampianarana farany teo moa rahalahy mosa tamin'ny torité amin'ny devoly dia zahay mabaiko ny saina izy amin'ny mabaiko ny saina zay namorona ny saina dia tsisy afatata malala iava sy ahosoa zany ny teny ahosoa ary anasako anao anaraka tsy tapaka n'izany fampianarana zany any efa misy fandikana amin'ny teny frantsay amin'ny teny sinoa amin'ny teny anglais amin'ny teny hindi mbola ho avy eo ny teny manaraka koa misy japonais koa mbola efa misy japonais koa tsy maintsy resy lahatra ihany ny kely maso allo avy eo daholo fa asakasaka zay tsy ho avy io fa nenay fety tsy maintsy mandeha fety tsy maintsy mandeha averiko tsara aloha le resaka faraparany teo 25 décembre iny fino moa izy iny 25 décembre atao daholo i rehetra azy hoe guirlandy zao hoe andriamanitra dada iava sy ahosoany tompon'ny fety tompon'ny fifaliana tompon'ny fahasambarana sy fiadanana mazava-be napokatsika nanomboka androany ny fanokafatsika mahita io ka zay mihitsy ka tena mahita mihitsy reo ka mahita ny ahosoa reo mahita tsara mihitsy izy hoe ohatran'izao zany efa mpahotany zany rehefa mifety tena mihitsy ary nanafatrafatra ny ambasadoany ahosoa fety ny ahosoa izy nahoana moa izy mitsy eo mihitsy izy ary ho avy eo izy ary tianao ahosoa tsarovy fa tena tianao ahosoa lalahy andy ho avy ahosoa amin'ny fety 4 mars 2025 io ka manasanao zany zay tongava amin'ny fety io zany fahatongavany ahosoa zany zavatra tena tsy azo adikevitra zany fa tsy maintsy tonga eo mifananao tsy maintsy ataovy tonga eo mifananao mba anatsika ny fetiny 4 mars mba ahita ny ahosoa izany io moa zany tsy hoe tsy voatery hoe ahita anazy direct fa tonga fotsiny izy defa eo defa izay hitanao eo zany defa ao zany mahazaka mahita an'andriamanitra zany paoly apôstôly nahita faisana mihitsy neto mandrapafatiny ho ny ambasadorany ahosoa tamin'ny nahita ny ahosoa amin'ny vatany ngaza moramora no vo amandrava dia afaka ijeren'andriamanitra fampianarana nampianarany ambasadorany ahosoa zany rahalahy iadra sy rahalahy andy ary apatsihivina ihany le sabotsy tsisy fivorimbavaka so de mantsy anao tonga ty amin'ny sabotsy hoay aizany 4 mars any zareo eto anao zao 4 mars androany fanokafana ao dia sabotsy tsy miakatra ty tsika fa lahady tsika miakatra ty nareo vahiny reo zany tena saina io tonga ty nareo hoe tsy androko mihitsy ahitanao le vahiny resy lahatra io aza mafimafy losy mafimafy sofina any aza miandry any izy ny ambasadoriny ahosoa tapaho am'izay le hevitra mba misy tenena kely am'le vahiny moa zany misy le olona saina zany dia hoe ay andavanandro andro fiasana tsy afaka am'izany zay miasa ho any fianakaviana sy ny sisa ho any fianakaviana nataonareo excuse am'izany fa raha teneno nareo hoe amena vola miliary nareo fa tongava daholo eo fangamo nareo tonga mirohatra ao daholo tena tsy ombontsony ty toerany ty mitsena bary nareo ery amin'ny aéroport am'ireny tena feno niny tsisy resaka hoe zay nitazomy patrona na amango fianakaviana tsy miraharaha zay fianakaviana nefa bary aizy ahosoa zany manafaka amin'ny fahotana le andriamanitra namorona anao miantso anao dia tsy ho avy anao fa hoe zay ho any amin'ny fianakaviana mino angamba fa azonao ny tiako lazaina am'izay azony kosa zany apitsika kely fanazavana izy revora ohatra tsy azony aza adino zany sabotsy tsika tsy makaty lahady tsika miakatra ety latsinainy atoandro tsy miakatra ety tsika fa fino moa latsinainy 3 ny sabotsy zany premier moa sabotsy zany de 2 ny lahady 3 atoandro tsisy miakatra ety misy
tsisy ny réveillon popoka be amin'io fety onareo hoy ianao totokatrano ato itsena zany yaosoa zany ame voninahitra anazy zany a zay mahafinaritra nge zany hoe taritiny ambassadeuran'ny yaosoa mpitaritavoky ny lanitra zany zany mpitaritavoky ny lanitra tonga ety ambony tany zay de elia miteny zany anarany zany a ary tena miteny zany fa hoanao totokatrano amin'ny alalan'izao radio télévision izao amasarotiny anazy mihitsy ty radio télévision ity zay tsy zovina amitsika izy rehefa miteny fa tena mahitsy izy a ary mitarika amin'ny marina ary nampianatra ny atsarana rehetra avy any amin'ny yaosoa ny fahatsarany yaosoa rehetrarehetra sy ny toetrany yaosoa ary de fa hitatsika tarasa amin'ny ambassadeur ny yaosoa ziady tsy misy tina ny anarana sy faizaozy any samy manao zay tiany ka mopira ary manao ka hoana enjana koa zany marina aloha zay aloha marina ianao ve mbola anaraka an'izany any anay aloha ne manaraka an'le marina masina tanteraka ozy ny ambassadeur ny yaosoa rehefa mampianatra mitopotrano marina masina tanteraka hiditsao ianao tadio fa nampampanosy mamanao range raha miditra ny lavatrano ao amin'ny atao hoe amin'ny trano fatorina ianao hitsofoka ao anao maloto ny tongotra ndany manasa tongotra aloha mba malala fomba ity resaka andriamanitra ty rahalahy aja sy rahalahy andia sarotiny zany tsy azo amay vanina andriamanitra tsy nananao foana naniraka an'izany ambassadeuran'izy mianaka zany am'izao andro farany zao ary apatsivana ho an'le olona totokatrano ato so de ty ny 4 mars 4 mars farany ho hitanareo satria aingana de aingana mifantaterahan'tiny zay hiatra amin'ny ty monina amboniny tany ty loza ho anitsy ao amin'ny yaosoa fahasoavana sy ny fiadanana kosa ho an'izay rehetra tonga soa amin'ny yaosoa sy efa ao amin'ny yaosoa ary ho an'izay efa resy lahatra araky le tenin'ny rahalahy aja teo moa misy ny olona resy lahatra fotsiny izy tonga ety izy mamotsy fivoriam-bavaka nanoratra nanakany tambatisy izy efa namepory teo anatrehany yaosoa sy dada malala iava izy hoe vonina taitsony mbola tsy vita batisa ary aizy ianao ne hita zavatra tsara soa ohatry zany rahalahy malala tsy mahita an'izany ianao naizanaiza na manana firy milliard ianao hivitanana an'izany na firy milliard ianao tsy mahavita an'izany afaka amin'ny fahotana zany mihitsiny dia ampahitsivina antsika rehetra hoe azadina io zao numéro mipetsaka amin'ny télé alefasa am'izay fidianareo ny fanomananareo ny 4 mars isambatan'olona le fanomanana isambatan'olona bata hita ny décoration an-tranonareo manko zay hoe bata hita hoe mety hoe sombosombona n'le akanjo anaovanareo le akanjo anaovanareo za zao fa tsy androko mihitsy ne izy nipotry eo voalohany ianona avy any ananiny eo zao ny akanjony jereny eo mivavadiny ao amin'ny rindrina 4 mars 2020 alaifisary daholo de alefaso le inona le vidéo whatsapp alefaso le mahafinaritra zao ianao leny analakely ohatra miaraka amin'le akanjo tsy fantako zay aseho anao eny analakely eny fa de fiderana ny yaosoa aloha mifantatray zao zay mety analakely mividy akanjo zao zay zay décoration trano rehetrarehetra fantatry miditra voalohany eo zay zany suspense voalohany alefaso io amin'ny écran io moa ny ahafahantsika mifandray mivatana amin'ny alalan'ny vidéo whatsapp amin'ny alalan'le zavatra alefanareo any efa vonina ny technicien nanday an'izany de ny anay eto mandeha ny anay eto apatsevina ihany ny fanentanantsika na mandrapatonga ny vidéo an'zay to am'le réveillon tsika nijanona farany teo am'le programme sabotsy mazava ho tsy miakatrety lahady miakatrety tsika rehetrarehetra latsinainy ny 3 mars tsy miakatrety fa ny réveillon fety be io nzay alaila isa-taona manomana an'izany réveillon zany takany tamin'ny farany taona teo nahita sirikitsika mbola ho avy nitsara lavitra no iny tsika zay sirika zay ampilendalendaitsika aloha zareo so de teretinao hoe sirika mbola misy enjana be ho avy aorinan'izay sirika zavatra hafa koa okzay aloha sotsikely aloha ary fa tsy ohatrany misy alo tsy tenenaleo mihitsy aloha zay ihany aloha ny tenenina satria zay ny anton'le 3 tsy mivavaka manomana daholo eny atokantrano satria tsika hiaritory mandrapara miarotsesy matory eo tonga zany raha malala efa manomboka tsika zao fa ny am'izany koa mbola hoaysany amty androany ty tsika naka avance be donc
anareo any tokantrano na mafisina kely farany eny tsy farany satria tsy mafisina fanomboana mafisina foana trany an-trano zany a numéro andefasana ny vidéo whatsapp a i 034 75 936 00 ho anareo any amin'ny radio zany raha ohatra ke mba manana telefona tsara nareo dia andefasana vidéo fanomananareo ny fetiny 4 mars any tokantranonareo any isambatan'olona io a dia ny 034 75 936 00 mety isenareo hoe zay mbola ty amin'ny tately dia efa laivosary aloha zany any amin'ny tately ohatra zao fanomanana inona ny ataonareo ny amin'ny tately any tsy andrina mihitsy izy ahitan'izany soratanareo an'izany ny anay efa hitanareo teo iny averitsika rehefa aveo iny zavatra iny ny soratra teo no mahafinaritra be izy teo tsara misy fanokafana sur plateau mbola voaray iny hitanareo iny mbola voaray iny mbola voaray iny mbola misy inona ndray manaraka adresy ho hitantsika eo rehefa moramora aloha so dia amin'ny fanokafana dia efa lasa daholo ny programme fa misy rehefa aveo ka misy kilalao kely rehefa aveo ho aveo questionnaire mahakasika an'izany atao hoe misy moa questionnaire momba ny atao hoe fanomezanaritra ny aosa ka ao anatin'izao fanaovana ny GLL zao misy moa questionnaire zany hoe ho an'izay fanontaniana kilalao izy io dia misy cadeau azonao zay tsy eo neo kosa dia zarainy any 4 mars kosa raha vao eny eo dia lasa alefanay message le izy alefanay message le izy dia alainay indray le cadeau ianao mandesy dia zay mahazo cadeau fa alefanay message le izy any amin'ny 4 mars any zaraina le cadeau misy t-shirt ao zay ihany aloha ny tenenina mbola misy ho avokoa manaraka rehefa mamaly fanontaniana ianao hitanay eo fa efa miomany ianao aloha zany miomany ianao amin'ny famalina fanontaniana famalina fanontaniana dikan'izany zany ve tsy le olona efa nanaraka ny 4 mars hatramin'izay ihany tena avaly an'izany président naraka 4 mars mety misy olona gentilisa moa zany filaza azy isaka ny 4 mars izy dia tonga tena zavatra tena ozay mangetaheta amin'ny fanahin'reto olona reto iny fanahy dia reny olona atao hoe niala reny ary tonga ny 4 mars zareo kory zareo fa nino misy antony matoa mbola tonga eo reny olona reny ary matoa ianao tonga amin'ny fetiny 4 mars le fanahinao no mangetaheta teo any amin'Andriamanitra le fanahy no mahafantatra an'le izy le fanahy mahafantatra ity marina ity fa tsy hoe mba te hamanokely mba te hijerijery kely le fanahy ao anatinao misy nefa mahafantatra hoe ato marina ato ny aosan marina le manafaka amin'ny fahotana fa le sainao io le nofinao io mihitsy mibahanao hoe velao any fa sa hoe ndao anatrika kely fa fety mpiangonana io afaka jerena ty tsy hoe fety mpiangonana tsy azo atao hoe fety mpiangonana ty fa fetin'Andriamanitra ity fety amin'ny Andriamanitra ny aosoa ity fety ity 4 mars 2025 ity ka tsy azo ampitoviana ny fetifety nareo any indrindra le ina moa le tamin'ny 25 iny tandre mifanenayko fety be impiry moa ambassadeur miteny impiry ambassadeur anao so miteny hoe raha vao mandeha ny 25 décembre bara ny fieneran'ny tanàna ratsy zany raha vao mandeha nefa zany zay le toka mantsy raha vao mandeha ny 4 mars tsisy bara mandeha zany efa neny aotra mofo gasy koba tonga daholo ijerisy io mivarotra zavatra ity amintsika ity feno iny arabe iny atrary ambany ary atrary ambony anao fety indray eo amin'ny aosofa andaotsika misy mivarotra satroka eo manarota tsara aloha zareo fa izy le tsy mety moa iny moa dia tsarana anazy rehefa fa nefany misy 4 mars zao tamin'ny 4 mars farany teo nisy olona mamo avany anananana avany tsy tato izy no misolotoka fa tany ivelany tany dia olona mamo raha tamin'ito dia hoe zaho any amin'ny aosoa tonga aty izy misava ny tokany dia aiza zany ianao tsy mamo io zany ianao ve mambakain'ny olona mamo tongava ty amin'ny 25 décembre zany ianao mamo tonga ny an-trano mamo fo ianao mariana mbola mamo any tsisy vokatsoa hitanao amin'izany mihitsiny dia sady amin'izany 25 décembre zany koa ne dia indray ny ina moa ny amin'izany 25 décembre zany koa tsy haiko raha efa hitanareo fa indray mandeha zay ohatrany hoe somary nakany amin'ny hôpitaly kely fa io fa misesy olona mitsofoka amin'ny hôpitaly io rehefa 25 décembre iny izy teo ary bloc opératoire urgence fa mitsofoka mivoaka ny gazety rapitso aorinandreny paske dia zao ny olona maty ny toka zao ny olona nanao accident fa mamo mitondra moto mitondra automobile atao amin'ny aosoa atao amin'ny aosoa aloha dia mahafinaritra ny atao amin'ny aosoa atoranao rehefa tonga zany fetiny aosoa zany ozy ny ambassadeur ny aosoa hoe dahola ny sakafo
hoe to zava-pisotro mamy zavatra tsy mahamamo mamy ao misy hoe fanta tsy misotro coca mony aty fa manimba fahasalamana manimba tempolon'andriamanitra ozy ny ambasadorina osa zany tsy arytsika hoanina tsy mihinana zany ato fa jus naturel mandeha misy an'ireny cerise le fruit oentina daholo reny fa tsy hinakanina kosa ny alianao aty fa hofahana tsarana sy oentina anafanana ny fifaliana mihinan-kanina tsika mariny zany soangeny araha-nihinan-kanina tamin'ny mpianany talohan'ny fandraisana izy miara misakafo mbola ho avy fotoanao izy mbola hiara sakafo amiko nareo ny ambony any ianao ndao hiaraka aminay hiaraka amin'izany aosoa zany fa zany lay manafaka amin'ny fahotana marina masina tanteraka rehefa miaraka aminy dia ao anatin'izay moa zany mandra-piandro ny vidéo nareo dia aleo ny anay nalefanay mialoha re ao anatin'izay dia alefanay aloha ny sary hoe ohatra n'izao mba karazana ina moa zany miteny gasy ny design zany style karazana style fisehoan'ny style design tsitatsika mihitsy zany fa tsy haiko ny akademie malagasy karazana ohatrany hoe décoration zany minao mety mahay daholo fisehoan'ny décoration andao raha tsika ny izao afaka manamboatra satroka ohatr'izao nareo misy soratra hoe fety be any Aosoa 4 mars 2025 fety be any Aosoa amin'ny casquette hitanareo exemple zany ty raha azoko tsara zay lana tahaka io sady io teneniko anareo fa efa disponible araka ny teneny Siriana tamaly hoe any amin'ny tantely zany tantely malaza koa zany tantely zany notsikeliny Aosoa zany rahalahy mahay manao zavatra manantaleta amin'ny fanaovana zavatra ato amin'ny Aosoa ange misy ny zavatra rehetra hainimeny koa casquette afaka ataonareo DTF casquette t-shirt way tsara be zany t-shirt zany fety be any Aosoa 4 mars 2025 afaka ataonareo t-shirt io zao raha le anaovanareo amin'izao fotoan'izao hoe raha manao nareo eny an-dalana eny nareo mba mifanentsika way ino misy GTN manao 4 mars mety misy zany afaka makao amin'ny tantely ka disponible tsara mihitsy tokony alefa eo nge le numéro amin'ny tantely zany rehefa aniny raha iantso le olona ka izy ny alalan'ny tantely an'izany olona aza ny alalan'ny olona an'izany tantely zany raha nao commande izy ny numéro téléphone mety apitsika eo koa za afaka ataontsika amin'ny tomobile le izy io zao misy banderole amin'ny tomobile io mekra io le tomobile rehefa mana tomobile anao zany dia mety foana io fa tsy voatery ohatrany io amin'ny sary io kory ny tomobile anao exemple zany io way io koa misy io zany misy soratra io rendez-vous 4 mars 2025 Aosoa efa dispo daholo reo disponible zany ny filazazy zany hoe efa afaka manafatra an'io ianao any amin'ny tantely nontrikeliny Aosoa angamba tsy izoviana hoe izy zany tantely zany atovy daholo ny rehetrarehetra t-shirt casquette autocollant atao amin'ny tomobile vavahady varavarana varavarakely tambo raha afaka atao kotoa amin'ny tarehanao ataovy mivandravandra mihitsy ny atsaran'ny Aosoa sy fisezan'ny Aosoa zany ety amboniny tany amin'ny alalan'izao hoe 4 mars 2025 zao inavy nen'ny olona raha mamy voninahitra de voly sady mamy izy mitondra an'le ina moa le sapin sady mamy izy mitondra an'le sapin de mitondra le guirlande mety veratra amin'le guirlande sy le sapin veratra amin'ny fanahany ratsy fampimezany moa zany fa mampaleliny zany re olona hoe mahena zany fa navery zany tsy mahafaly anay tena zany ho very ny fanahanao satria zao fa nenay zany efa solution amin'izay zao napetraka hoe zao amin'izay ary le solution mahavonjy ny fanahanao dia ny manantona ny Aosoa dia reo mbola tsy hitanao tsy fantatrao zany Aosoa zany manara foana ny télé télé HFF télé any Aosoa izany dia ao ianao mahita amin'ny fampianarana fantatrao ao daholo ve zany Aosoa zany dia misy fivoriam-bavaka sabotsy lahady mahay ny toriteny avy amin'ny ambassadeur-ny Aosoa ziady aila hoe zao ny atsarany Aosoa satria isaky ny sabotsy lahady izy dia efa eo izy tsy voatery koa hoe mitoriteny amin'ny sabotsy lahady zao moa zany mbola misy fa le satria ny 4 mars moa talata 3 mars latsinainy 2 mars lahady 1er mars sabotsy any amin'ny 1er mars zany vao tsisy fivoriam-bavaka eto fa ny akoatran'izay misy avy ianao zany mamonjy le fivoriam-bavaka ny dikan'izay verimberina antsika eto foana amin'izay mba manomana programme mialoha ianao sao dia hoe tonga ty sabotsy way to tsisy olona lasaiza daholo fa ngatsy hoe fety efa hoe androany ianao dia efa aonge misy olona ho tokantranao hoe resy lahatra izy ary misy tena resy lahatra tena tian'ny Aosoa
maro amin'ny ole to tanana izy amony tsy mahalala zany hoe ambassadeur-ny Aosoazy tamin'ny fotoan'andro nanomboka ataoko hoe efa ely hoe za mandrava didifolo zany ao Ambodrapeto nalaza nge zany izy any tsy nafantatra an'zany e mafantatra daholo zareo zany hoe ACFF 97.2 FM zany tsisy malala zany raha Tananarivo fa ho anao tsy le malala ndresahana fa ianao atao tokantrano ato zay fa resy lahatra manaovy anao dingana tapaony hevitra miantso anao Aosoa amin'ny alalan'zao radio télévision izao tongavy ianao am'zao zay mety ho 4 mars farany eto ambony tany ty manambadoza ngeny orena zany la malala isy loza ambony tany ty efa nisy teny teto isy fampianarana zao hoe Luka 21 moa izy teo iny loza ny ambarana zany fa aleo aloha iny hoan'ny olona hoany zay mila n'iny loza iny fa zay tsy mila loza ary ianao atao tokantrano ato aza mitady loza ratsy be aza mitady loza zany fa aleo mitadiny tsara aleo mba afa-pahotana am'izay ampy zay hoe mandeha tany tsy maintsy lavo milololandra tsy maintsy lena fa raha misy tsy maintsy manota misy koa ny afa-pahotana misy moa ny olona miteny raha misy mifotsy de misy mainty fa ozy Aosoa hoe ozy ny soratra masina hoe na de mena taky nijaky raha ny fahotanao de hofitsiko takany ora-panala zay natongavany Aosoa tety ambony tany de bibiby anareo tsika hoe am'le vidéo satria efa misy vidéo ao de arahantsika avy hatrany ny vidéo fanomanana ny fety 4 mars ny tokantranon'ny olona arahantsika avy hatrany aleo arahantsika ary zay vidéo zay lo Miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa sy aty Elias sy miankona moa zany dia miaraba mijery sy mpiainy rehetrarehetra. Ie, miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa sy aty Elias dia manao kokoa sy Riana sy ny ankonany koa dia izay aty Fatra Majunga zany efa anatin'ny fanomanana be mihitsiny ny fanomanana fetiny 4 mars dia ndeo arahantsika amin'ny sary zany fanomanana rehetra izay ataonay voalohany indrindra izay dia atao trano fikarakarana ny trano zay zany nataonay voalohany indrindra. Ie, mametaka rigo mikarakara ny sary dia mahafinaritra moa fandaminana zany dia fametahana ny sariny Aosoa satria efa hoavy fetibeany Aosoa dia apetaka ny sary atao trano dia ohatry izao zany ny fanomanana ny fetiny eo anay aty Majunga e. dia nakoatran'izay mbola be dia be ny décoration mbola apetaka anay fa mbola hivoaka dia tsena rehefa avy eo dia alefanay aminareo foana ny sary fa aron'ny tapaka ny RTV ACFF fa alefanay aminareo dao ny fanomananay rehetrarehetra avy aty Majunga. Coucou daholo. Faly miarahaba ny ambassadeur-ny Aosoa Ziadia Elia, faly miarahaba ny Siriana sy ny ankonany, faly miarahaba ny olona rehetra zay manjozy tapaka ny onjam-peon'ny ACFF RTV. Zay zao ty fanadina misy anay tamin'ny maraina anay zao nanao ny préparation ny fanomanana ny décoration ny tranonay amin'ny fisenana ny 4 mars ny fety be ny Aosoa. dia ankehitriny zao amizay vitany ny décoration ny tranonay dia zao mifavitany dia mba manentana ny olona rehetra ho tonga monjy ny fety be ny 4 mars amin'ny fety be ny Aosoa amin'ny 4 mars 4-5 ho avy zao tongava daholo fa na aty fanadina zao dia efa navita réservation efa iainganay zao rehefa kelikely eo
miandro tôbily anay zao fa de manentana anareo indrindrandrindra fa nareo taninarivo akaiky ao tongava fa tena fety be ne ty fety mangotraka tena tsisy ohatry zany raha te isotro fifaliana ohatry anay de mitongava fa tsisy fatiantika anao raha tongava mitongava fa fifalim-be io tena faly anay zao tena faly tena iny zany le avy any fanadina rahalamalala de avy any mazengale teo hitatsika teo le décoration nafinaritra be nisy baloma koa ny azy tsy hoe mangalatahaky izy fa mitovy le mahaondrika eny aosoatsika popokeny ny baloma tsy mipoka moa fa miantonantony eny zany nenay maika fa fetiny aosoa aiky ty anareo kely le baloma kitiako kely koa ty hitantsika teo moa zany tam'le décoration ataony zareo teo hoe nisy sariny aosoa napetaka tamin'ny rindrina tena tsara mihitsy zany misy baloma soratra ny anaran'ny ayava sy aosoa mahafinaritra be mahita an'izany amin'izao fanokafana ny fetiny aosoa zao zareo faritra mazanga fanadina le misy baloma de nisy soratra fanentanana be debe teo nentanentana be mihitsy eo fokona hitanareo vany fanadina ohatry ny atao kaiketo ry zareo zay marina le matena ray atsika misy hafaliana ao anatinao satria fanomezam-boninahitra ny aosoa le faso le anareo any ary izavy le fa nanomana any io moa le hoe nisy teny nandeha teto maly marina fa tampoka be aminareo ty izy siriana fa rapitso aritsika io arali izy fefa nisy nanao tany amin'ny fatra mazengasy fanadina miandry anareo zahay Tananarivo Atsirabe tsy fatako iza koa iza de alefaso le fanomboana amin'ty fanokafana ny fety be any aosoa sur terrain ty tsy ohatry ny talotsony sur plateau fa hoana sur plateau mihitsy ka satria ao amin'ny aosoa ny fanehoana ny fifaliana ny fideranan'Andriamanitra tsisy formule ary isorana ny siriana moa tonga teto namean'iny programme iny afahana manomka an'ity zavatra ty koa ilaina moa zay ilaina zay satria ilaina ny toromarika amin'ny fiainana fa mandeha tsisy jiro koa tsy mety araka ny teny hoe izy ny tena mahay tsara nyty fanaovana ny fety 4 mars ty vo ny teny izy hoe manaovana zao de efa zao hitanareo zao ny fiatomboany efa hitatsika teo le fanadina sy mazeka hitatsika eo manaraka misy numéro io amin'ny écran io de sao de izy mirahalaha angataka hira kely vetivetsika amin'ny technicien mba andizana atsika aloha ny atsika tena tomboka atsika rehefa malagasy ny lohateny andizatsika ary andi tsy tsika rery kosa angamba ny andio misy namanao izadaholy ary reo andao ary andi mangataka hira zany zay malagasy ny lohateny le hira ao amin'ny techniciennao aleo aloha atombokay amdi de miaraka mandeha tsika atao tokantrano ato amin'ty hira mitondra lohateny hoe malagasy ity tsy miaraka aminay eto plateau isika rehetrarehetra miaraka anditsika rehetrarehetra ary Irare mi uomini tan, fe fa male.
tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadorina Aotra Zadia Elia. Aotra no dia any tsalotra mamiala mitsinjaka kaza miafafaro. afaka atao am-vavahady koa reny azo atao daholo ny rehetrarehetra reny efa nandiko moa tsika teo isy ny mo questionnaire rehetratsika zay saika rehetrarehetra zay ahafahano misy gâteau io t-shirt aloha ny tenentsika voalohany fa misy gâteau io rehefa avy eo amena ndregny gâteau manaraka sao dia iandro gâteau anao vao anontany lasa milony izy rehefa avy eo zay vao gaga eo anao dia efa miokomakomana zany nareo any tokantrano any satria zay rehefa efa entana daholo sika amin'le vidéo hoe aiza daholo ny ondritsika ny Aotra tonga fotoana ahafahanareo mampiseho ny maneran-tany satria maneran-tany ty fandaratsika misy hatrany maneran-tany mihitsy ka zao ny fanomanana ny 4 mars mandeha amin'ny internet io zao ny fanomanana ny 4 mars sam'izao fanokafana ny fety be any Aotra zao zao ny décoration zao ny fiomanana zao daholo ny ataonay rehetrarehetra tsy hay hipokatra amin'ny surprise ave tenenareo amin'ny surprise ve mety zany matetika atao amin'ny Aotra misy an'izany dia mahafinaritra moa ma-surprise anazy zany fa efa nomena ihany ianao teo amin'ny réveillon amin'ny 3 mars alina efa nanao sidika zay tamin'ny heritaona mbola anao tsara lavitra noho iny zay JLL atao amin'ny Aotra zany ho voninahitry Aotra sy Tadamalala Yayava zay aloha isan'ny sombony amin'ny programme misy be dia be mihitsy ao programme tsy lanitsika anao ataontsika mahafinaritra be io ho an'ny Aotra mila tena amin'io le tsy matorytsika rehetrarehetra zay mihitsy tsy mahazo matory amin'io zany atao hoe réveillon zany tsy matory ho an'izay mbola tsy malala 3 mars alina tsisy matory mihitsy karazany le andro idirana amin'ny 4 mars zany le 3 mars alina dia tsisy mahazo matory satria itsena ny 4 mars amaraina 4 mars amaraina ary misy ny mpitaritafiky ny lanitra ambasadorany Aotra hiditra mivatana ao amin'izao radio télévision ny Aotra zao zany hoe ao amin'io réveillon io zany nikizikely efa tenena fa misy sirika ao mbola misy zavatra hafa koa ao zan'le ina moa Aotra dia metsara foana na dia ho avy ala fifarana zao tontolo zao ho avy ny lozanjony tany dia nay tsara ihany nay ny zareo mifety ao anatin'le itsena tombo-vao dia mifety miaro tory mainka ave fa itsena an'izany Aotra zany Andriamanitra nanamboatra anao nanafaka amin'ny fahotana nanafaka atsika nanafaka atsika fa tsy nanafaka andry zareo fa ho afaka zareo raha makaty izy zay kosa apetsaka raha makaty anao dia zay ianao vao afaka amin'ny fahotana satria tsy atsapan'izany naizanaiza anao afaka mitety maneran-tany ianao fa tsy mahita an'izany fa Antananarivo Madagasikara zay indrindra efa nakany Comore ambassadeur fa tsisy an'izany olona manafaka amin'ny fahotana tsisy an'izany anosaka zareo any Inde tsisy an'izany imezana mihitsy ny any maheno an'izany mahafaka amin'ny fahotana tany Amerika moa izy vao mainka losa ny Amerika moa dia fiavina vonana Jesosy ty erany tapo tanety fiavina vonana Promax moa araka amin'ny filazantsika anazy fiavina vonana ary efa tany Togo ny lalana ny diavin'ny tongotry ambassadeur ny Aotra voalohany zay nanokafana fiangonana moa dia tany Togo ary rehefa avy any Togo izy dia nandeha tany Comore avy tany Comore izy dia nandeha tany Inde avy tany Inde izy dia nandeha tany États-Unis d'Amérique nandeha tany amin'ny faritra Amerika iny ny amin'ny manaraka tsy tenenina ozy fa io dia nasa izy raha tsy mahafantatra hoe izy tongany fa mahita tongany hoe io ny ambassadeur ny Aotra fa manao asan'ny Aotra indray izy miaraka amin'ny vadiny moa zany mazava ho azy izy ve andeha irery any kosa izy mikarakara anazy sy anampy anazy any fa be tsika zany maheno an'izany hoe maneranaiza ny aliany ambassadeur ny Aotra dia ianao zany tsy any ivelany zany tsy maheno an'izany afaka amin'ny fahotana zany tsy miexiste zany fa ny ambassadeur ny Aotra no zao mifanafana amin'ny fahotana eto ambony ty ihany zany avy aty amin'ny Madagasikara malagasy ny ambassadeur ny Aotra Zadia Elia no nitondrany hoe afaka amin'ny fahotana misy mifanafana amin'ny fahotana ka dikan'izany hoe
marina ny marina hitanao a dia ty a Madagasikara ty ihany a zafady am'le somary mibetika tsy maninny fa loatra kongambanareo faneona fifaliana daholo zany miberetiretika zany na zay atao fanjakan'ny Aosoa miaraka amin'ny ambasadorany Aosoa zay dia Elia misy zavatra tsaroky zay raha malala rehefa niresaka an'le dinan'le antany ivelany ambasadorany Aosoa ny tany saitsika teo misy fotoana izy niteny tamin'izany raha mivoaka n'ity Madagasikara ty izy ny tongotro dia tsy tondra soa an'izao tontolo izao tsy masoa tena izy nandeha tokotrany ary izy nandeha tany Chine izy tamin'izay miverina kelikely avana izy voatany ara mozy dia efa nisy zavatra mipoka fa nisy ara tsy natsikaritra fa le tena efa nandeha moa nisy an'le Covid-19 nisy premier vague deuxième vague loza ho an'izao tontolo izao eny mbola pirany eny eo izy ny ambasadorany Aosoa maivany reny mbola tsisy dika reny fa zay ny antsonay anao hoe ity le 4 mars 2025 so dia farany anatrehanao an'izany so dia farany tonga avy anao fa ty anao Aosoa le fanahinao io nge no tokony vonjeny io nge le mitarainy io nge le nitarainy hoe nofony nanao natao mozy izy nitaraina le fanahy dia zay no maninny dia le fanahinao io avy any amin'Andriamanitra avy any amin'ny tata iay ava io araka le toloteny tamin'ny lahady iny tamin'ny androny damasevany nisy voankazo voarara zay iny fotsiny teo hoe tsy misy lalàna be dia be zany moa tsisy an'izany ntsony amin'izao hoe ty fa tonga fataterahana zany ny ilaina satria niaina tamin'izany zareo fa rehefa aveo moa zareo nanota dia io maninny io zanak'olombelona fa zay efa afaka manatona ty anao raha teo afaka amin'ny fahotany zay le hoe aza manota itsony zay miaraka amin'ny ambasadorany Aosoa zay dia Elia Ralayaja zay indrindra matoa zany izy ny tena hoe mitety an'izao tontolo izao tsy tahaka ny misy tonga ohatra avy any Afrika tonga eto tory Jesosy apôtre ihany évangéliste révérend ihany mbola kely moa tamin'izany misy Renard Bonke taditoko zany nalaza be mihitsy manasitrana mangana maty maheno ato amin'ny Aosoa afaka amin'ny fahotany ato tsy mandeha mifakagana sy fitahina sy fanasana zany fa cadeau zany ozy ambasadorany Aosoa ary tsaroky raha fomba mivavaka tato za moa tsy mpivavaka tena mba hiadana am'izay eo fa mitahiny mandeha am'izay fampianarany ambasadorany Aosoa ato tsisy an'izany hoe fagagana zao hoe satria nahoana nafinaritra ana le fampianarana mibazy zany dia le fampianarana ary io moa dia angalariny io le atramina vazazy eo fa mangalatra any Afrique du Sud any any Brésil any ny sasany efa mangalatra an'le Elia angalarina daholo tsy tokony angalarina rehetra io fa ty 4 mars ty aloha sarotra aminareo mangalatra an'ity raisy fotsiny eo nareo raha vao mangalatra an'io satria sarotra be andeha hanao 4 mars nareo dinona ny olazainareo ao natonga an'io raha tsisy fatankorona kely tsisy olazaina izy tsy manakambara amin'io izy sa hiteny izy hoe afa-pahotana hoe ty toko sy andiny ty mantsy John 8:11 moa izy zay le 5:14 aza manota itsony izy ambany teny an'izany tsisy ny teny an'izany ka fa dia hoe misy sasany le hoe afandiovany aza mamoroporona hozy ny ambasadorany Aosoa fa tsisy an'izany tsisy an'izany eo anaty soratra matsiny indray mandeha Aosoa no nifantsika teo amin'ny azy fijaliana dia fa tsy injo fa indray mandeha nifantsika teo dia nanafaka amin'ny fahotanany zay miaraka aminy fa tsy hoe zao tontolo zao hoe teo afaka ianao makaty zay karaha teo afaka ianao dia makaty indray misoratry ny anarana Rambatisa ho antsika Madagasikara eto Madagasikara malagasy 8 mars 2026 ny farany fa tsy hoe amin'ny koa Batisa hoe tonga Batisa dia tonga misy fotoana fisoratana anarana io fa tsy hoe tonga Batisa tonga ny 8 mars vao akaty ianao sao dia ary amin'le fahakalazana fety zao mety aminao fa tsy aty fa aseho fahavononanao amin'ny fitiavanao any Aosoa sady surtout zany ho an'ny Madagasikara 2026 ny farany mahaiza manararoatra tenyzao fa tsy isy tsony aorianany 2026 fatozany zany ohatrany hoe mora le zany hoe 2026 ny farany fa tokantrano matahotra sy miororo mainao zany matahotra mihitsy ianao mainao zany farany zava-doza nge zany Ralayaja sy Ralahy andeha tena zava-doza farany zay zao tamin'ny mars 2000 ina moa izy teo 20 avril 2003 vita Batisa tamin'izany isaky ny telo volana misy Batisa fampianarana maraina tonga isan'andro ny ambasadorany Aosoa miakatra ty mampianatra
am'izao angambany indre mandeha isan-kerinandro indro farafabetsany zao mandeha amin'ny internet le izy misy amin'ny teny frantsay misy amin'ny teny sinoa misy amin'ny teny india amin'ny teny japonais malagasy moa mazava ho azy fa mandeha ary zany mahatonga anay manentananao atao tokantrano ato hoe aso de taraiky any zay misy de zay moa zany fanentanana kely nataotaonareo batisa 2026 mila taitaitra am'izay anao ny tokantrano fa ndao ndraytsika anaraka video ny any tokantrano amin'ny fanomanany fety be any Aosoa 4 mars 2025 daoara 4 mars tahaka ny efa fantatsika isy ataona fa rehefa tonga ny volana mars tahaka an'izao dia misy ny fankalazana ny fety be zay ataony ny ontsikeliny Aosoa manera tany ny fobian'ny fiangonana mody eny amin'ny faritra Amojapety ka izany ny anatsoko anao hiasina avy ety amin'ny faritra Tosiany ho avy anatsika an'izay fety be any Aosoa zay amin'ny fahefatsa ny volana mars izao. Io efa napetsaka tamin'ny vavahady io napetsaka tamin'ny vavahady io ny karazana atao hoe afisy amatarana hoe tena manatsika an'izay fetiny Aosoa zay tsika misy jiro mihitsy miriajiatsy amin'ny sisiny ety amoron-dalana ny toerana misy anay ka zay rehetra mandalo dia saminy mahita anazy avokoa ho anao any tokantrano kosa ary tanjeny soadinina varimbarina ny amin'izay fahatongavan'izay fety be any Aosoa zay zay efa tsy ela intsony efa tena akaiky dia akaiky ny fotoana ka aiza varina intsony amboary de zao programanao fa efa tena akaiky dia akaiky zay fankalazana ny fety be any Aosoa izay reo ny ankizy zao reo reny ankizy samy falifaly miaraka amin'ny balony mavo koa ny amin'izay fankalazana ny fanomanana ny fety be any Aosoa ny onjikeliny Aosoa rehetra dia efa saminy manomana avokoa any ny toerana misy azy avy any ka dia tsarovy ary fa tianao i Aosoa ka aiza diny tanjy misomiraté any fety be any Aosoa amin'ny fahefatsa amin'ny volana marsa amin'ny fotoana 2025 ity fa ity no azo lazaina hoe fety be any Aosoa farany amin'ity 2025 ity ny aorina zay izy ny ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elia mbola point d'interrogation ka ny anio zao dia mitongava raha maheno ny antso ianao sy maheno filazana maro samihafa dia tapo avy antsan'ny programanao ambara avy antsan'ny programanao tahiny Aosoa daholo daholo. Miarahaba ny ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elias Riana miarahaba ny mpanentana ny fandaharana ary ny mpiaino sy ny mpanaraka ny RTVH-FF ny namo zany ny nanaovako ny nahandroany dia eo amin'ny fitafy mba miavaka misy andavanandro ary nanao anty collier ty koa za hoe marika fa miaraka amin'ny Aosoa satria dia efa tsy ho ela ny fetiny Aosoa 4 mars dia efa tomboka dia zao fankalazana sy ny fiomanana ny fety aty ampiasana zao za io amin'izao fotoana zao dia efa hoe vonona hiatrika ny fetiny Aosoa dia manentana anareo rehetrarehetra zay tia be any Aosoa ihany koa ho avy ny 4 mars aza varimbarina ny tokantrano fa hafa mihitsy zany hoe tonga zany hafa mihitsy zany hoe mahita ny ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elia vantany zany sy mahita ny Aosoa ihany koa satria dia ho avy hoe Aosoa ilay Andriamanitra malala ny fahotana dia zay dia koko daholo. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famijeny Yayava sy Aosoa izay torina ambassadeur-ny Aosoa za dia Elia Aosoa no dia raha tsara fa mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Aosoa dia tena fifaliana ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aosoa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Aosoa ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aosoa izay nitoriana ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elia Ireriany
ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manidiketika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aosoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Basy, Aosoa. Kutungava taola raha iara fety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino tafiverina indray isika amin'ny zao fanentanana an'izao izy roa mirahalahy tsika moa zany telo tafaverina soma tsara moa tsika ary tena tafaverina ary misy anarana zay koa hoe tafaverina tsaroko tampoka eto a le anarany Aosoa io tafaverina io a eto Madagasikara nosy andry lalany zay le fampianarana netiny ambasadoriny Aosoa a tafaverina soma tsara ny anarany Aosoa tafaverina amin'ny dadanay voninahitry ny anarany a de dada Yaya Fa Antony siny zao atao hoe 4 marsa zao a zay ho fatsiarovana ny fiverenan'ny anarany Aosoa eto ambony tany a tamin'ny alalan'ny ambasadoriny Aosoa zay dia Elia mpitaritafika ny lanitry ny lanitra ary misy moa zany a ny fety zay nataontsika taloha tena tankatsaka sur terrain izy io a fanesesa izy amony tsy nafantatra an'izany be de be nge mahafantatra an'izany nazao tontolo zao ary mahafantatra an'izany fa sur plateau tsika zao araky le teny teo aloha hoe tsy mandeha amin'ny formule amin'ny Aosoa averiko hatrany hoe 4 mars 2026 ny farany zany de aza atao maivana aminao fa raha ohatra hoe jiro tapaka ara ny hoe am'izao ny farany tena mampikakaiky anao mihitsiny jiro tapaka raha ohatra hoe tsisy rano zany ao an-trano de hoe amin'ny herinandro ny faran'ny fangalana rano e de tena angamba nareo milahatra bidon sy tahaka n'inona filarana bidon any angalana rano zany idiovanareo andrahoana sakafo tia ny fanahano mihitsy hoe amin'ny 2026 ny farany de tena tongava tiany zao fa tsy hoe aloha za amin'ny 2026 vao tonga any zao ianao de efa tonga tamin'ny fanahanao de andry amin'ny 2026 ianao manana rano izy ianao zay Aosoa mangetaheta raha mbola isotrany rano fa raha misotro ny rano vany amin'ny Aosoa ianao a tsy angetaheta tsony zay le fampianarana io le 4 mars io a mampiavaka an'izany Aosoa zany a lay manafaka ny fahotana rahalahy malala soanareo atao tokantrano ato zay torininy ambasadoriny Aosoa zay dia Elia indreo mandeha fatsiana teo ambony Switzerland Aosoa zany Jesosy zany tsy mifatsiana teo a oka zavandry resaka aiza koa misy an'izany Jesosy zany ary amin'ny planète Andromède ary zany manga maso maitso maso ary iny tena zavatra tsy voavalan'ny olona hatrany ampitan-dranomasina raha miresaka amin'ny olona any ampitan-dranomasina reny hoe maninona ny anaranao tsy miova raha mandeha makany amin'ny toeran-kafa fa maninona anaran'Andriamanitra ho vainy manamaivana nge zany tena fanambanina mihitsy zany a de tsy maintsy manoty tsisy an'izany milololanitra tsy maintsy lena manditany tsy maintsy lavo fa zay ny teny aminao hoe milololanitra zay fa ny seza fiandrianan'Andriamanitra ao amin'ny lanitry ny lanitra ary tsy omby an'Andriamanitra zany zay misy an'Andriamanitra zany misy lanitra be de be ho fampianarana netiny ambasadoriny Aosoa misokatra ao anao mivavady ny lanitra tongavy ianao raha mba noratra anao naranao amin'ny ranony batisa ase hoy manova dingana taiza teto ambony ty tany tenao nahita olona samy teny mampianatra afaka mifahotana ianao ary zato isan-jato raha miaraka amin'ny Aosoa zay torin'ny ambasadoriny Aosoa zay dia Elia eny mariana moa fa misy mangalatra izy io mangalatahaka hatrany firenena hafa any any Brésil Afrique du Sud Madagasikara zany moa tsy lazaina ntsony Elia raha moa de efa misy sa mangalatahaka mba matahorana Andriamanitra ay dada Yaya Vasy Aosoa zao a le fanahanao no tian'Andriamanitra hovonjena raha koa fa ninofinao io couverture ho ny ambasadoriny Aosoa zay fa io vovoka io vovoka io le vao marary de mamonjy dokotera fa ny fahorinino fizakan'ny olona ihany fa io fanahanao marary io mahatonga ianao rehefa 4 mars tonga aty misy dikan'izany tsy vita ny 4 mars tsy hitandray ianao hita an'izay ianao manomboka hatreto
ao a fa tsy hoe hita ianao ty 4 mars 2025 ty de am 2026 mety tsisy tsony a mety tsisy tsony ozy ny ambasadorany aosa fa tsy fantatra zay zavatra hitrangy eto a zay fantatra ozy izy aloha nataontsika tsara be fa zavatra mbola tsy fantatra mbola tsy fantatra zany mbola tsy fantatra efa milaza milohan'ny fotoana izy ary apatsevina ny olona tsy manao na inona iava tompo maro raha tsy milaza ny heviny amin'ny dada iava raha tsy milaza ny hevina azafady indrindra amin'ny mpaminampanompony zay ambasadeur ny aosa moa zany de tsisa fa zay de aha elia dikan'izany re olona defa manentana anareo foana zay hoe efa atao amin'ny aosa ihany marina atao amin'ny aosa ihany a ny fananao vao ilamina tsara fa tsy possible mihitsy ny anao hoe zao am'izao am'izao oratsika zao miteny anao hoe any tokantrano hoe tena milama mifanahaka any amin'ny jesosy any any am'zay anana tena saky miteny hoe jesosy mihitsy tsy mampilama izy mihitsy ara matsapo hoe tsy milamina fa zany hoe milamimany mba masahiny teny mariny efa te masahiny teny marinako ozy mono malagasy hoe fisaka honony rariny eto makany fiainana koa ka vitsy mahita azy fa ny rariny any iny mety fisaka am'izay mafisaka anazy any rariny eo amin'ny olombelona fa ao amin'andriamanitra de zao hoe rehefa tahitan'izany fahamarinana zany ianao iaosa ny lalana azy fahamarinana fiainana misy ambasadeur ny aosa ao a miantsoantso anao tsy leraka mihitsiny izy a miantso anao io ianao mijery anay atao tokantrano tio ianao le isaka ny 4 mars de tonga aty ianao aza atao an'izany-tsony kosy fa tongava de aza mafoitsony a zay zay le izy zay ny zava-dehibe sady re mividy fa ino moa zany fijoroan'ny olona vavolombelona zay ma de tany amin'ny elo de niona jesosy tany amin'ny planète Andromède ary tany amin'ny elo tena mampimeala izy ny nahitany jesosy tany amin'ny elo zany hoe jesosy zany tany amin'ny elo zany ny anareo tsy mba lanitra ny lanitra zany ozy ny ambasadeur ny aosa ino mbola velona io misy antoka zato isanjato afaka mifahotana makany an-danitra ianao tonga akoany ianao ny ambasadeur ny aosa tsy nampanantenanao hoe 4 re fagagany fitahina fanasana fagagana faratapony tsisy mavita manafaka ny olona mifahotana ary zay mihitsy moa ny azony teneny hoe ny anay rehefa manao de ny zavatra tsisy tsy olona tsy vitan'ny olona iza koa sara mavita an'izany tsisy na angalatsa an'io ary ianao tsy mba mahalala ianao fa misy mangalatsa an'izay a fa ohatrany tonga sana ihany ozy am'izay ozy hoe jesosy manafaka fa kely any inona nydika an'izany jesosy manafaka kely any inona nydika an'izany mba manao ihany ny anay ozy izy manao ihany ny anay fa kely ny anay manao fa tena afaka daholy tena afaka zato isanjato rehefa vao miaraka amin'ny aosa hoe afaka mifahotanao to de madio tsy manota intsony de io de efa nazavain'ny ambasadeur ny aosa zay ady aila tamin'ny toroteny indray alahady zay hoe ianao zany rehefa mbola mpanota de mbola eto am'ty partie ambany aty ianao fangaro miaraka am'mpanota rehetrarehetra fa ireo miaraka amin'ny aosa ianao de efa ovaina plateau hafa de ety ianao de manomboka ianao de fa tsy manota intsony dika zany samy hafa le toerana samy hafa le toerana fa tsy hoe iray ihany fa tsy hoe iray ihany ety ary misy mpagnatra manan-karena miatakataka amin'ny manan-karena zay koa miataka aminao mpanota matevika oditra zay tsy miombona amin'ny ratsy ataonareo a zay tsy mahalala fa tsy aosa zay a ary mandeha zao 4 mars zao de taninay ianao fa io aloha de efa misy afatra mafy napetraky ny ambasadeur ny aosa zay tsy nidrinay telo amin'ny rahalahy mafy mihitsy eto androany sao de mbe tia mifarany loza angeny ao arinao hoe manatono ny aosa de tsy tsatra ny loza ianao io ary le mibiretika rahalahy andia azafady tsy tsatra ny loza ianao fa ao amin'ny aosa ihany ny azo no iefenana raha ty afiny ianao ao amin'ny aosa de tsy tratra ny loza ny devolongeno baikon'andriamanitra hitondra ny loza sa ianao zany efa te ho devoly koa anao hitondra loza fa tsy ianao le devoly misy an'le hoe goka misy an'le hoe Russie ianao fampianarana inona ndray zany mety vo zao anao vao naheno ianao fampianarana ety ny ambasadeur ny aosa de tsy teny ianao hoe eto Madagasikara ne tena milamy aza miteny an'izany fa nga tsy hainao hoe any amin'nosy zay mandromandro tsy manana ihany amin'izay tsy anaterany afo misy afo tonga ny teny ny ambasadeur ny aosa efa nampitandra Madagasikara tsy afa miala ozy a tsy afa miala am'izany Madagasikara tsy afaka miala eto moa zany zay sady mitantara vaovao mahafinaritra no mitena anao isy loza koa avy a rehetrarehetra mifangarety daholo fa jereva am'izay anao le zavatra marina inona le zavatra marina de amin'ny fampianarany aosa zay hoetiny ambasadeur ny aosa sy ady aila ao ihany ianao mahita marina de hitanao hoe
iaosan marina manafaka amin'ny fahotana zay ny tena tsara na olombelona tsotra mieritreritra n'izany afaka amin'ny fahotana zany ve ho ratsy zany aloha valio aloha voalohany aloha zany amaly azy tsy zaly any amplasin zareo any zany any am'izao tontolo zao any misy zavatra mampime tena mbatany any fokasikara zany de ao le namana mpiara-miasa saminao ny sécurité moa tam'zany de mifokasikara de andao zay tratra mifokasikara de dalohany de nijanona tam'le sikara jereko izy linaparaky ndray ha aola kosa zany fa tsy mety fa tsy mitovy any be io de faly ry zareo hoe sa tsy mifokasikara tsony tapabolany zay telo volany zay fefa miverina ndray azaozy ato amin'ny aosoa rehefa afaka indre mandeha anao tsy miverina tsony any misy an'izany zavatra tsy miditra am'zay lohany zany tsy miditra am'zay loniny ato amin'ny aosoa mameantoka anao zato isanjato ny ambasadorany aosoa afaka mifahotany ianao de ao anatin'izany moa de averina hatrany ny laharana andefasanareo ny vidéo any an-trano any azadino ny mandefa ny vidéo zany fa zay koa mba nareo moa zany efa mahita anay eto hoe ay reto izy telo miralahy reto miaraka amintsika tatokantrano de ay zary nareo ny atokantrano miaraka aminay telo miralahy nareo ny atokantrano miaraka aminay telo miralahy ato amin'ny station ato eo averitsika raha ny numéro afahanareo mandefa ny vidéo par whatsapp moa zany 034 75 936 00 averina trany 034 75 936 00 whatsapp io whatsapp io anareo zay tsy manana whatsapp de efa télécharger din'izao zany le application alefaso din'izao vidéo anareo ohatry zao fanomanana 4 mars teo tsika ty fanetana ty ma tsy mitsahatra tsony ty mitsahatra tsony mbola rapitsiko andro mandrapatonga ny 4 mars maro ny fanetana anaty mohatra amin'ny maraina mandraparivany andro fa mba tonga eto amin'ny anjaranay aloha zay GLL zany rehetra zay telo miralahy misy tena GLL manerana Madagasikara ao de efa manetana anao atotokantrano ina reny apotranao ao hoe aiza le rahalahy sy ranabavy malala reny tsy androko mihitsy zay ahitan'le sorasoratra lefa nareo ifanadiny efa nandeha teo de izy teo mazenga ny soratra nandefa tena izy balôme nafinaritra koa iny mety tenenao hoe zay tsy manana balôme aseholy anakisoa ao ary alefasy alefanao nandia ianao hoe raha pitso anao afaka makany amin'ny tately manao kaskety manao ny tomobile anao afaka manao andreny iny ty banderole kely reny apetaka amin'ny tomobile eto eny amin'ny arabe eny tsisy menatra manana ny aoso azany eo nareo manana tsena reny de efa apetaka amin'ny rindrina eo hoe amin'ny devant antsena hoe rendez-vous 4 mars 2025 fety be any aosoa moa any amtateny moa manao reny de aosoa sadiny any keo mariana kely nareo zany nany tately zany aiza misy any atelier tsy atelier 67 misy anazy de misy koa ny parking apitan'ny 7e arrondissement misy ina moa DTF moa sa inona misy manao karazana inona izy teo iny tantely prix DTF impression zany anao manamboatra ny autocollant le soratra hitanareo teo zany tamin'ny t-shirt tamin'ny casquette nataona iny tsara kosa le izy tsara iny ka tsy maintsy tsara io tsy zavatra ratsy zany ho any aosoa reny titanareo sady style to de design vaovao be farany indrindra mihitsy reny nalefa reny 4 mars fety be any aosoa 2025 reny afaka hoentinareo hoe tsy menatra ianao mitondra an'ireny satria mampiseho koa hoe atao amin'ny aosoa ianao de isy mifety 4 mars karazana fanampianan'le fanetana ialana am'le hoe ore olona zao misy fety 4 mars anaovanao fotsiny kaskety iny ohatra de mandeha anao de taitra ny olona iny zany 4 mars aosoa 2025 de fa iny de fa solona fanetanana sy fiantsona olona zany ho anao any rehefa mandeha mihitsy rahalahy andy apetao ny slogan ny aosoa apetao hoe 4 mars 2025 so de farany ty azonao soratana daholo zany aizanareo mandondona anareo amin'ny alalan'ny t-shirt zay kaskety banderole eny amin'ny vavahady eny amin'ny varavarakely tambo varavarambe eny an-dalana any ampiasana tsisy menamenatra tsisy menatra ny olona la miteny ratsy any misotro toka mifokarongony izy ary tsy menatra ahoana mihitsy zay no menatra olona afaka mifahotana ndray ve nienatra zay mihitsy anara tena tokony ijo de anao tokony menatra reny autocollant amin'ny tomobile reny zao manao publicité inona avy reny soratra eny reny ohatra hoe yasy orange sy ny karazany reny neny aosoa ndray atao aloha hoe 4 mars 2025 tongava daholy zay ndray alefa eny zay ndray alefa eny so de farany ty mibatisa moa farany amin'ny heritaona 8 mars 2026 zavadozany e zany fa tsy zavatra hitondra loza hoany zay tsy misoratra anarana gne zany raha te ho tsara afiny ianao makanisa ato amin'ny aosoa ato any mifefenana zay misy
atao amin'ny aosoa ihany tsara fefena no mamfananao aty mifananao tena hoe miafina amin'ireny loza reny tena hoe tsy mahakasika anao reny le loza tenenina aty koa ne dia le ratsy lefa ho tany mifananao to dia voafina tsara hoe tsy mahakasika anao ntsony le ratsy zany da vakeo ny baiboly fa misy an'izany hoe tsy mahakasika anao ntsony ratsy rehefa mandray any aosoa ka tsisy zavatra hoe eritreretinao be hoe ampahatahotra anao intsony satria fananao rehefa milamina ka ninina zavatra hitondra ny nofinao dia tsy rarainao zany ionge zao rahalahy andie any amin'izao tontolo zao any misy olona mandeha any amin'ny doany mandeha mijery-karatra zao hoe mitopy te mifatratra mihitsy tena maro ty manao odify ty vocal rehefa avy eo misy tena alain'ny olona misy voaboaka any amin'ireny YouTube an'ireny anina reny no misy olona tena boridana mihitsy mandeha any amin'ireny tena tratrany caméra zao ianao ndray tsy miboridana rehefa amin'ny aosoa misy fitafianao azo an'izany fitafiana zany ianao rehefa amin'ny aosoa tonga avy alohanao misoratra anarana Ranobatisa hitanao amin'izay zany fitafianao amin'ny aosoa zany madio ny fitafianao mahafinaritra tsy mitanjaka ianao reo olona mpanota reo nge hita miariary ny daholo niaratsiny rehetrarehetra fa ny atsarana atao amin'ny aosoa dia hitanareo miariary io koa ary aseho anay anareo mihitsy zany ary tsy menatra mihitsy ny ondrikely aosoa mampiseho an'izany ary ho avy mo ny any tokantrano rehetrany aneo ny fifaliany rahalahy aja sy rahalahy andia amin'ny alalan'io laharana ahafahana mifandray amin'ny vidéo WhatsApp io atsika atao tokantrano ato afaka mandefan'le vidéo nareo alefasy le vidéo nareo efa misy olona mandray an'izany dia 8 eo le fifaliana raha tsy navita anao ny androany raha pitsiko andro dia efa manomany ianao dia efa manomany ianao mety ho antately ianao ataovy eo ny tsara efa name mo tsika teo dizaine kely efa name an'iny zany iny zany natao an'le olona hoe mety tsy nyrehetrarehetra zany mahay an'iny nareo mety tena teanao zavatra be nefa tsy tafavoaka zany le afaka manao filara koa ianao raha ohatra any ataovy inona moa zany le filazan'le afaka tsy haiko zay ataonao any samboady rehetrarehetra zany rehefa faneonao hoe zao ny atsarana atao amin'ny aosoa dia misy fety katomasa fety goavambe lehibe indrindra tsisy fety tsarany akoatran'izay raha mahita an-tany akoatr'izay fety tsisy ilaivana azy daholo fety ny aosoa ny tena tsara indrindra ary tena mila atrehanao tsy tena hoe masinao zany tena hoe mila tonga fa rehefa tonga vatanao dia tokony miaraka amin'iny fanahinao mahita ny aosoa satria aosoa ho avy amin'ny fety ny aosoa mazava ho azy ho avy satria fetin'io isambatan'olona ny afamezam-boninahitra ny aosoa marina fa zay alaily tsika tsy isaky zay alaily io na hoe isaky ny VP fa nametraka tsara ny ambasadorany aosoa i rahalahy andia sy rahalahy aja hoe isambatan'olona hafa mihitsy anie zany miainga any aminao miainga any amintsika ondrikely ny aosoa asehoy izay atsarana efa nomeny aosoa anao zay fa ao aminao zay fa asehoy dia atoloro ho an'ny aosoa anomezana voninahitra ho azy efa nanao moa tsika isan'ny atao hoe fanoharana exemple nisy le banderole nataotsika teo iny mbola ho avy koa manaraka manitsy be mbola ho avy ozy ny olona zay fa naneko ho avy koa manaraka ka zay ny le fanampiana nomenanareo zany dia sy aneo an'izay hoe isambatan'olona zay ny fanomezam-boninahitra zay dia reny zany misy kaskety afaka atao t-shirt afaka atao banderole autocollant rehetrarehetra afaka atao fanohana hoe zao ny atsaran'ny aosoa dia hita isambatan'olona zany le hoe fanomana an'le fety zao le fety zao tomobile mandehandeha iraka anatananarivo fenohy ataoko loma ho hitan'ny olona rehetra ny andalana iny eo ay ahoany nkaty marsa iny dia efa tadidin'ny olona hoe ay le ny ambotra feto iny fa amty androany ty aloha rahalahy misy zavatra mahafinaritra be mihitsy ao anatin'izao fanokafana zao ho avy eo izy surprise ho avy tsy oely surprise ho avy tsy oela mimako manatsika ho tokantrano ao le akizy kely ao ny anytoanzaza moa fanjakany lanitra misy relève koa ato maro koa ny akizy kely ato manjato ny koko zanaky ny ondrikely ny aosoa moa be dia be ho avy zany zavatra izany ity koa tsy mitantara baolina sanatria fa mitantara ny atsaran'ny aosoa ary zany anaraka atsika dia gâteau mihitsy no hitatsika eto gâteau ay tiaka kely ho an'ny aosoa atsika aloha misy gâteau io angatana aloha le angata atsika mihitsy ny aloha izy ty moa zany
ho fanokafana n'izao fety be ny aosoa zao a de misy gâteau mamy ho zarainay aminareo any tokantrano any na ny ho zarainay ho atsika rehetra atao tokantrano ato ity gâteau ity zay misy jiro mirehidrehatra ho fanaponoponainy atsarany aosoa de fanokafana de ouverture 2025. Mampiezahany aminao ako manokany fanokafana anty fety be any yaosoa ity mambe no zaranay aminao ary zarany ny tena mamy indrindra anao sy ny soa indrindra amty androany ity de mizaranay aminao tena faly be zany ny fonay reka nitandreo amin'ny sary de nitondra gâteau zay amin'ny fanokafana ny fety be any aosoa 4 mars ary mifaratapo mamy ho fanokafana n'izao fety be any aosoa zao de io ny gâteau zany ho fanamporofonay aminao ato tokantrano ato ny amaminy atsaran'ny yaosoa sy ny amaminy fahasoavan'ny yaosoa zarainay aminao zany atao hoe yaosoa mizara fahasoavana ho atsika rehetra atao tokantrano ato misy olona moa masa 2025 tiaka félicité moa zany tsy fanambadinaka ary famaniny fa fanomezam-boninahitra ny aosoa zay moa mbola sy nanao an'izany zara gâteau fa zaraenao mamy pirofony fanehonainy amamy sy ny atsarany aosoa hoanao totokatrano asy gâteau zao nisy mitoka be teo nisy nafinaritra be nisy jiro kely teo asehoiny any aminareo any any tokantrano rehetrarehetra any izy ty moa zany tokony hoe ho zaraina tsy hita hoe hoana ny zarana izy ty alefa SMS de fa pirofo fitiavana ianao aosoa daga malala iava de GRL solotena ny GRL sy ny olokely aosoa manolotra an'izao ary zarainay aminareo any tokantrano any ny atsaran'ny aosoa amty resaka gâteau mamy de mamy ity mety misy manomana ny tokantrano any atao olo moa zany ralamalala manao gâteau ty ty gâteau ty moa zany tokony zaraina teo aloha fondezahana ty ity misy asy napetraka zareo ty iza zany zany de zaraina ty gâteau ty zaraina mamy fa ty zany de elitsy misy ony amaminy fifaliana sy nasahan'ny aosoa zay 4 mars 2025 mety mifarany tsy hoe manambanantsy aminao akory fa tsy hay hoe atao hoana moa ty fa misy gâteau ty zay le ladaholony ato marika zany fa mizara fifaliana aminao atao tokantrano say te didinay ty gâteau ty ralamalala zero tsara io didiko saraitsika amin'ny ao tokantrano ao ny atsaran'ny aosoa sy ny fahasoavan'ny aosoa ay ao tiaka kely aloha saraitsika zao ko ty rahalahy marika ho anareo any ivelan'izao fanjakany aosoa zao tena tianao aosoa tena tianao zay zarainay aminao zany 4 mars 2025 zany ny atsaran'ny aosoa ny ambasadoran'ny aosoa nanamafy ary mitenina mizigizina zato isan-jato afaka mifampitanana zay miaraka amin'ny aosoa slogan ina moa le slogan aza manota itsony ino le slogan aza manota itsony zay le slogan ao amin'ny écran rahalahy izandia misy numéro afahan'ny olona maneny atsarany avy any amin'ny aosoa zay napetraky aosoa any am'zareo any afaka maneo nareo vilony anay io gâteau atolotra GLL ho atsika rehetrarehetra faly zay maneta nanareo ary mizarany afaliana rahalahy andy mahakan'izany rahalahy malala zay mihitsy sokatra zany ny fanoma ino fety be any aosoa
4 mars 2025 misokatra ny fête bien Liaosoa 4 mars 2025 averiko zany satria zao le fotoana nitenenina tamimaly zany tamimaly niteny hoe androany rapitsy mantsaina androany hoe zao le fanokafana dia zao izy zao hitanareo poroporonay tamy gâteau le misokatra officiel ny fanokafana ny 4 mars 2025 zay mihitsiny tiaga efa zany ny amamy atsarany Aosoa ho anareo a le 4 mars 2025 a zay sao de ty le farany a ka loza miandry anao a tongava ty aminay ianao a hotsarafiny anao raha tonga ato amin'ny Aosoa ny ambassadeur-ny Aosoa zay de ahay Elia nitily ny Aosoa lainanao hoe aza manota itsony a ino miantso anao io Aosoa io a tongava ianao mamy miaraka amin'ny Aosoa fanomboana io a santionana io a mbola misy réveillon a mbola misy fanentanana rapitso a mbola misy zavatra be deaibe a misy kilalao rehefa aveo a misy ino mo misy casquette a misy t-shirt a misy téléphone a amle mo questionnaire io le jeu misy téléphone zany a zay hoany zay mavaly an'le fantanina apetraky izy mirahalahy io moa le fantanina rehefa aveo a de zany nitoy any fifalitsika rehefa aveo a de ametsika ny rahalahy azy aloha fanohizana amin'ny fanentanana sady maka place kely any atsika ary ty gâteau ty zany hitony le gâteau a io le izy io a ao bataiky kely mihitsiny aloha io alainy caméraman sara aloha io gâteau io mamy Aosoa io ny atsaran'ny Aosoa zaraneny aminao endrika fotsiny io gâteau io fa Aosoa tena tianao Aosoa tena tianao Aosoa tena tianao a ary faratapony tena tianao i Aosoa de tongava ty amin'ny Aosoa ame voninahitra ny Aosoa isika rehetrarehetra i rahalahy aja de aza dinony mandefa vidéo atsika any atokantrano misy moa zany numéro ampatsahivana trany raha hoany manaraka ny ao amin'ny télé moa zany de efa io misoratra eo ambany io fa hoan'ny mpiaino radio kosa de ho averintsika kely ny laharatarby zany zay ahafahanareo mandefa an'ilay vidéo zay fanomanana ataonareo any atokantrano any mety hiteninareo hoe zay mbola tsy navita an'izao zao zay tao aloha de alefaso ny vidéo anareo mety hiteninareo hoe zay mahandro hanina be de alefaso le vidéo fanehoana fifaliana zany amin'ny zavatra rehetra fa tsy voatery hoe miandro zavatra be de be daholo zay vao mavita zavatra de ny laharatarby ahafahanareo mandefa anazy par WhatsApp ara de ny 034 75 936 00 034 75 936 00 de miandro ny vidéo anareo moa zay fa zay sady manentana any ato miteny any atokantrano hoe alefaso ny fifaliana alefaso ny fifaliana nena efa nalevanay teo io nzarainay taminareo le gâteau mamy be teo hoan'ny ondrikely ny Aosoa rapitsiko andro rapitsiko andro io moa le nambarany siliana maly mety tampoka be ny androany fa rapitsy hoe efa raha hoarina amin'ny omaly efa rapitsy androany fa zao misy rapitsiko anao eo zany de lazao ny atsaran'ny Aosoa asehony fa atsaran'ny Aosoa isambatan'olona isambatan'olona le fanaovana an'izy de isika ondrikelin'ny Aosoa zany mivonina ny am'izay rehetrarehetra zay de anaraka ny zumba danse kely indray zany isika de mandia daholo zany tsika rehetrarehetra eko mandia daholo ianao zany no mitarika eo za tsy de mahay mandia ay moa zany le mitarika ny zumba danse tsika iaritangana inona lera sika inona lera ataotsika ataovy an'le aloha mba antonio le olo tokantrano inona lera anareo le face message eto le face mahavitaz tonga de ho alefatsika inona lera mahavitazy mahafakanfahotanana andriamanitsika aloha ara iaraka andia zany tsika iaraka amin'ny andia zay manampitosika eo am'ty zomba anankiray ty anaratsika ny générique ny danse zumba
ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadorina Aotra Zadia Hahelia. Ko avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Zadia Hahelia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Aotra.
tongava daholo raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino Ie, dia izay indray zany le zomba narahantsika teo zany mba mbola sina iajanjay radio mbola sitsika zomba foana sombosombony kely zany amin'iny amin'le fanokafana ny fety dansa kely mba iarahana kely fa io zany mbola le mora io satria fanokafana kely atao mora ritina moramora le olona dia ataotsika mimafy dia metsara to dia tsemboka be anao tonga amin'ny 4 mars arina kay raha laty tonga ety le gâteau io ty araka hitantsika amin'ny sary dia le gâteau teo ihany moa zany ty le gâteau aleloha andamo ohatra misy mangirangirana izany dia na zao misy an'le ura zany sisan'le amin'le sisa soratra ato fa amin'le ouverture fanokafana zany fety be ny aosoa amin'ity androany firy mars androany firy mars lasaka indrindra février tsika androany 20 février androany atao hoe 20 nga manomboka sady ny anareo nga ouverture sady nga fanokafana sady ohatrao izy rehefa manomboka dia arahantsika ary ny sary mbola ohatra zao ko izy rehefa mifarana fa mbola tsikatsika zay zay mihitsy le izy tsy maintsy rehefa manomboka io dia tsy maintsy misy ny famarana misy ouverture kely dia misy fermeture fa mbola zany 4 mars zany tonga avy anao hoe fety ane zany misy ny réveillon 3 mars fa 4 mars atoandro zany koa io koa moa mandraparay tsika moa matory aty rehefa ohatrany reny alina be vo andena aty tsika rehefa fety zany tsy malay misaraka arakaraka mampaalina ny andro io mampite anao fety ary tsy te hodiny odikely aosoa tsisy te hody zany mampalahelo tsy ny masoandro mody fa tsy hoe masoandro mody zay tsy malahelo an'izany zay manana ny aosoako nareo mampalahelo am'le manota sa hoe ahoana ka zay mihitsy moa zany tsika moa zany dia mifaly foana manentana anareo any tokantrano mihinana ny gâteau ty moa faly fa any tokantrano koa zao any tokantrano mety misy gâteau koa any an-trano fa aloha ngamba raha tsika ny vidéo any an-trano any hoe ahoana ny vidéo any ary misy gâteau ve ny raha tsika amin'izay ary ny sary ny any tokantrano ina ny gâteau an'zareo dia hitatsika eo ny sary arahantsika ary zay sary vidéo avy any tokantrano zay zay fanehon'ny otrikely ny aosoany fifaliana amin'izao fankalazana sy famezam-boninahitra ny aosoa sy dada malala iay ava zao satria isam-batan'olona io fetude satria isaky ny tsy hoe zelelana hoe ianana isam-batan'olona zay manentana fotsiny alefa le vidéo alefatsika amin'izay ary alefatsika le vidéo daoary alefa sort le vidéo tonga sueto amin'ny kateritringa miarabany masasoasedia dia marabany siriana daholo hoany tsy rehetrarehetra tonga sueto amin'ny kateritringa fanomanana eto zany zao dia nanao piba ho an'ny aosoa amle 4 mars fanomanana ny fety 4 mars efa minokomona mihitsy efa minomana ny t-shirt rehetrarehetra io 4 mars 2025 tsy manoka tsy hoe ijery tongava daholo amin'ny 4 mars eny fety fanatotosana soa ary mety tsisy tsony aoarinao fa tongava aloha manara loatra aloha le tena andriamanitra tena maro le tena mahafapahotany mahatonga nananantsy ny lanitsy sotra betsaka
Reny zany sary ny fanehoana ny fifaliana zareo ondrikely any Aosoa. Teo moa zany hitantsika teo talata volonondry iny a talata volonondry hitantsika teo dia iza taiza moa le anankiray teo tately anankiray teo io le tately nanetana be teo izy ho antsara teo mihitsy ohatra zao ny zavatra vitany dia efa mino angama fa irodrodinareo any amin'ny tantely mba anamboary koa zay mba hoentinay mandehandeha eny analakely foana koa voteny analakely moa mahazatra fa defa mbany atsambondrona koa mbola akaiky nanalakely zany fa aiza re e any pasapito e apasapito ambomirary anina koa andray soro aloha ndray todika makatitsika feno arivo melafitra ihany melafitra ihany a misy sanak'andriamanitra any asadabe zany misy sanak'andriamanitra misy ondrikely ny Aosoa aninina moa ty le aty misy anarana le any Ndorany fotsy iny ambaty fotsy makany iny nina moa ambomiadana ambomiadana Andramasina misy zanak'Andriamanitra any a hoanareo ondrikely misy ondrikely ny Aosoa any hoanareo rehetra ondrikely ny Aosoa zany dia fa zao mila miroto be any amin'ny tantely amizay nareo miazakazaka maneho an'le hoe manatanteraka an'le hoe isambatan'olona ity fanomezam-boninahitra ny Aosoa ity ka alefasa amizay ary le izy io ary ny t-shirt afaka atao basa afaka atao kaskety afaka atao tomobile afaka asiana autocollant dia fa hany nareo dia manatanteraka an'izay tian'izay amizay asehotsika ny olon-drehetra fa isy ny fety be any Aosoa 4 mars fa Aosoa le tena Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana mitondra ny fiadanana rehetrarehetra zay tadiavinao dia ny fanafana zay tsy hita mifanahanao hatramin'izay tsy hita mifanahanao hatramin'izay fa nofinao nge gainao moa namanam-bola raha dia midika hoe tsy marary ianao manino ianao ary anao manisy alika be reny tena miorooro berger allemand biltog tsy haiko rehetrarehetra io a fa nangardianao raiky mety hivadika tampoka anao misy le biby reny mivadika amin'ny tompony a misy mihitsy tena mivady Aosoa reriny tsy mivadika ary ilay tsy mivo maledeo ary mandrakizay Aosoa lay torin'ny ambasadorany Aosoa zay dia Elia ary ny tena tsara dia izy ny naneho fitiavana voalohany dia Aosoa ny naneho fitiavana voalohany dia aleo mba hainao mamaly an'ilay fitiavana mba valeo e tena hoana ny lanjany zany fitiavana nasehony tena mihobokevitra aminareo zay resy lahatra ary zay zay fa resy lahatra efa ela fa mahafinaritra be menao ndralahy aja amin'ny tena zany temamy zany hoe fitiavana natolotry Aosoa mba valio fitiavana zay foana moa no nampianariny ambasadorany Aosoa atsika valio fitiavana natolotry dada malala ievasy Aosoa nareo valio fitiavana ianao io tokantrano io tsy matimaty foana zany Aosoa teo ambony fijaliana tsy Jesosy zany no mifantsika teo tsy mbola nanitsaka ny ty tany ty ny tongony ozy ny ambasadorany Aosoa zay rehefa mampianatra izy maro antsika nefa nainao zany Aosoa no voafantsika teo ambony hazo fijaliana maty no ny fahotanao a tia navitra anao a tia amonjy ny fanahinao a le fanahinao le avy any amin'ny dada Iaiava le fanahintsika olombelona io a avy any amin'ny dada Iaiava tia niverina ny aminy io a 4 mars 2025 a sao dia tia mifarany a 8 mars 2026 tena farany batisa ho an'ny malagasy a sao dia taharany ianao a sao dia very any ianao a afiaty raha iafinao amin'ny Aosoa ataonao tsara afina sady zay raha lamalala zay misy ira tena jireny eny satria efa tsy hoe voaingana zany Aosoa zany tsy voaingana tsy voamaly tsy voahita amin'ny ray volana fa efa efapolo taona zay ny ambasadorany Aosoa Ziad Aeliano nitorany zany hoe kalazan'izay tsika ie ka dikan'izany any hoe vitsy ane zany sisany hoe malagasy tsy mahafantatra an'izany Aosoa zany tena malala Tananarivo zany dia fa Tananarivo moa efa maro nge ny namako any e ao ny havako any ny teny marina le fampianarana izy tsy makaty kasakasaka ao zay tsy akaty moa io e fa nenay hoe tena nenay tena aty mihitsy no mety aminay ary tena
mamy aminay mihitsy zany hoe Yahosoa zany nanafaka anay tamin'ny fahotana nametraka anay tao amin'izany atao hoe fahamasinana sy fahataterahana zany a satria masina lay mifidy atsika masina lay niantso atsika zay io miantsoantso anareo io koa amin'ny alalan'izao fampianarana hoentina ambasadoriny Yahosoa zao a zay dia haely amin'ny alalan'ny fanetanana maro samihafa be dia be nge zavatra mandeha atao amin'izao onjam-peo zao hoe sy radio télévision zao hoe raha ny tena marina ange ozy ny ambasadoriny Yahosoa tsy tokony isy an'izany hoe misy fandarana hafa moa ato ohatrany hoe UFC ohatra fa le hoe zay le lalànany ainao anjery misy ety dia tsy maintsy asiana kely an'izay fa le fampianarana ny tena omeny Yahosoa anao mitorany Yahosoa zao radio télévision ACFF zao ary misy ny radio télévision internationale par internet efa misy ny amin'ny teny frantsay amin'ny teny anglais amin'ny teny sinoa amin'ny teny japonais amin'ny teny india afa misy fiangonany Yahosoa ny Togo ny any Comore efa tany ambasadoriny Yahosoa any tany Inde efa tany Amerika izy midika misy dikany ange zany nenareo avany ivelany avany no entina makaty zavatra vao mainka mampanota fa neny ambasadoriny Yahosoa le manafaka ny fahotana le fahagagana faratapo izy tsisy mafita afa-tsy nandeamanitra atsika Yahosoa zay no entiny ambasadoriny Yahosoa manerana an'izao tontolo zao ka zay tsy tokony hitarejetra tsony zany sika amin'ny hoe fanantonana Yahosoa eto Madagasikara ny pasitera avy any andafy any tonga avy any hoe manota daholy aty ve anao mahita an'izany hoe tsy manota an'izany ve tsy mahatiantika anao mbola anaraka hoe tsy valable tsony ka dikan'izany hoe zao le fotoana fanantonanao any Yahosoa dia misy ny fety be any Yahosoa 4 mars ho avy zao ny ho anareo averike satria mety zao misy olona vao zao vao manaraka tokantrano satria mety avy niasa ohatra fanomezajiny aloha zay misy mety vao resy lahatra nisy olona resy lahatra nge nisy kilalao iny tamin'iny olona tsy mbola voavoalohany tokoa dia tany am'le nisy an'le ina le kilalao nataotsika iny fa sôzy tsara intsy nisy olona tsy pakatiny amin'izao fanjakany Yahosoa zao nandray anjara tamin'iny sôzy tsalainjiny mamokatra zavatra mahafinaritra nge ato fa ny amin'ny androany ity no dia 4 mars 2025 zarainay aminao so dia mba farany le olona so dia mba farany dia efa nanafatrafatra mbe dehibe ny ambasadoriny Yahosoa zay dia haely tonga avy amin'izay ampy zay le mieritreritra sahoana rahalay atsy zay indrindra ampy zay mieritreritra io ne zany tahaka ny fandarana mandeha eto ny zavatra hitanareo be dehibe nareo no miteny hoe tsara be ny fandaranao aminareo mahafinaritra be ny tele anareo io zany tahaka ny ohatrany hoe raha raisiko amin'ny tsara sana zany dia ohatrany hoe tohatra ny zavatra mbola hitanareo reny mbola ety amin'ny tohatra ety ambany aty maika fa rehefa hoe ao amin'ny Yahosoa zany any ambony any anao afaka amin'ny fahotana misy be dehibe any ambony ao zay ambasadoriny Yahosoa ina moa le voankazo le hoanitsika kakasy misy an'izany any ambony any rehefa miala ty tany ty tsika mbola hiaraka sakafo amin'ny Yahosoa tsika ianao any tokantranao io raha ty hiaraka amin'ny Yahosoa hiaraka ty sakafo amin'ny Yahosoa le Andriamanitra nahary tongotra matanana anao le tompo mifanahinao tonga avy ianao fa aza mitarejetra aza mijery tele ao fotsiny soatina anao am'batisa tsara nge zany afaka mifahotana zany indrindra saijoro hoe ratsy zany tsy sahiteny zany indrindra hoe ina moa zany amintsika zao ny vaovao foana zany tiany olona ohatra raisina telefona zao hoe voaka ndray ny ina moa farany iPhone 16 zany tena tsy ritiny zany fa ny afaka amin'ny fahotana zany so dia mazany tokony tsy ritina kosa any ka zay ne magaga le olona ny zareo zany ny zavatra hita maso nefa mbola tsapainy tananao lavitra mbola misy misitona rehefa vao dia mety potika ay mety simbiny fa ny zavatra tena azonao tsapay tanana sy iainanao dia ny afaka amin'ny fahotana tonga ty anao mahitana zany dia arahantsika an'izay ary izy mirahalahy ny video manaraka satria tsy tsika rery moa zany ty fandarana ity fa any tokantrano koa afaka mandray anjara olona mandray anjara amin'izao fifaliana fanokafana ny fety be any Yahosoa any amin'ity androany fa 20 volana febroary ity mazava ho azy dia zay moa zany mahafinaritra anay mihitsy miaraka aminareo ny tokantrano ndao arahantsika ny sary ary
ohatsinao anan'izay ny fifaliana tokantrano alao jerentsika mihitsy zany dia samy miara mijerentsika rehetrarehetra zany a hijeran'izay fanehoam-pifaliana any tokantrano any a miaingy amin'ny ondrikelin'ny aosoa isa tokantrano a afaka manao koa ny isambatan'olona teo zao raha ladeni teo ifanadiny efa teo mazengay efa teo iza amizay ary no avy eo izandray no avy eo izandray ary no avy eo surprise kely avay zary hojerevantsika zay a azadino misy mangarivotra ve misy kilalao rehefa avy eo a le mo questionnaire kelitsika mahakasika ny GLL moa a dia ny GLL kosa tsy avy dia amaly le tsy GLL no manao an'le kilalao fa ny GLL mety disqualifié raha vao GLL mamaly eo dia disqualifié tsy azo enona tombona fa tsy azo raisina nyvalitenina marina ary zany moa zany dia efa programme lasa mivoaka tampoka fa tsy manina fa araintsika amin'izay ary ny sary fa efa maika be le any tokantrano ahitany sariny ohatriny ahoana ary za rehefa mipotra amin'ny télé hoe zao mifanomanako hoe bato hita amin'ny télé kosa izy zareo e sao dia mampalahelo dia faly miarahaba ny ambassadeur-ny Auchan sy Adia Elia dia torak'izany ihany koa ny Siriana sy ny ankohonany dia fifaliana be ho anahy moa zany manolotra ny fanomanana mbola tsy tena vita tsara satria efa ho amin'ny anora sasany arivo zao nefa ny voataony avy niantsena vao kelikely teo dia mbola sady atao mpanomanana fa efa misy any aloha ny vita voapetaka anisan'izany ny avy ato amin'ny akavanana ato ny banderole izay maneho ny fisaorana be dia be ho an'ny dada Yayava nanaika ny fandefasana ny Auchan zany mba ho famonjena ary izay no tonga hoe fanafahana ny fahotana ho anahy dia noho ny amin'ny raha ny Auchan ihany koa no natonga nafaka tamin'ny fahotana dia fisaorana ho anahy zany ty banderole nataoko ty ankoatran'le hoe 4 mars 2025 fety be ny Auchan dia ao anatin'izany ihany koa ny resaka voninkazo ny baloma fa mbola eo am-panomanana moa zany dia misy ihany koa ny jiro dia mbola mamita ny fametahana anazy moa zany ny tenako dia mahafinaritra be ny fanomanana fa raha soatsika rehetrarehetra izay mbola tsy atao amin'ny Auchan ho tonga dia manentana anao ho avy amin'ny 4 mars fety be any Auchan izy irery ihany ny mpamonjy izy irery ihany ny mitondra ny fiainana mandrakizay dia raha soatsika ondrikelin'ny Auchan ihany koa vita ny fanomanana amin'izao fiatriana ny fety be any Auchan zao dia mba kasitraka be dia be Miarahaba ny ambassadeur-ny Auchan sy Adia Elia dia miarahaba ny Siriana ihany koa avy aty Andohalo no mandefa vidéo araka n'ilay sary hitanareo teo dia nanangatsaina izahay ho fanamariana fa tena manome voninahitra ny Auchan sy ho hitan'ny atao manodidina eto fa io ny Andriamanitra tena marina dia hoe misy fety ankalazaina amin'ny 4 mars ho avy izao dia nisy sary koa teo nampisehoanareo sarina cœur ilay izy dia misy ohatra Auchan ao anatiny ho fanamporofona ny Auchan fa tena tiana be mihitsy izy dia tena natao teto ivelany teto mihitsy ilay sary ho hitan'izao tontolo izao fa tena tiana be mihitsy izy dia misy soratra raiky hoe ry natao baribary tsara fa 4 mars fety ny Auchan mba ho hitan'ny olona fa 4 mars amin'ny 4 mars zany ny fety hoe ankalazana ny Auchan dia zao dia tsy adino fa tsy anankiray ihany saina natsanganay fa anankiroa dia ny ray moa zany petaka ary amin'ny varavarankely ery dia anaran'ny dada Yayava sy Auchan zoko malala ny eo amin'ilay izy izao dia
vao miditra amin'ny vavahady zany nareo dia nasiana an'ity voninkazo mirangaranga ty ohatrany hoe natao rideau le izy. Izao somary maizimaizana tsisy jiro eo amin'ny couloir dia atao an-dakozia indray atsika vao miditra ato nareo tonga dia voninkazo no mitsena anareo dia indrindrandrindra ihany koa ny anaran'ny tady Ayavasy Arosoa atao ambany zavatra mihitsy. Dia izao ny ato an-dakozia nanadio be mihitsy moa zany izay androany dia sady namavana nadio nandamina be mihitsy dia nametaka an'izay décoration izay tato trano fa mbola tsy vitatreo fa mbola hividy rehefa ohatra hoe manam-potoana sy ampovola fa tsy maintsy ampiny io voninahitra ny tady Ayavasy Arosoa. Dia nanolo rideau koa rideau tsy maintsy soloina. Dia zay ny aty aminay dia coucou daholo nareo. Dia tongava amin'ny 4 mars ho anareo izay any ivelany izay tia be any Arosoa ihany fa raha ohatra hoe sakafo ny atongavanao any dia tsisy anareo any fa izay tia anazy ihany no tonga any dia coucou. Dia coucou any ambassadeur any Arosoa izay tia Asriana dia tianay be nareo dia bisous mamy be. Ya dia rehefa avy nanaraka an'ireny vidéo mahafinaritra be tany atokantrano ireny moa zany tsika tsara le izy fa mba marihana kely zany mba atao mitsivalana le sary alainareo fa tsy atao mitsangana fa lasa tsy feno zany leo amin'ny écran dia tsy de feno zany le mijery an'izy fa lasa misy banginy lasa tsy tsara fa ataovy mitsivalana rehefa maka an'le sarinareo zay ny remarque kely zany hoe atsivalana le téléphone zany rehefa maka anazy nareo fa tsy atsangana ohatran'izao ataona izao zany hoe tsy ataonao ohatr'izao le izy tsy atao ohatr'izao fa ataovy ohatr'izao mino angamba fa hitantsika amin'izay le izy ohatr'izay nanaovana an'le vidéo atsika zany rehefa avy eo ho atsika zay efa maka ny tokantrano any rahalahy andy tandrema atao selfie gateau kely aloha mamy izy ty tandrema atao selfie le izy dia nitarehanao indray ny hita dia izay indray nalesanao ina poranga le gateau fa za mampimelo anao latsaka ary izy fa le décoration na rehetrarehetra zay nomaninao any tokantranonao nalaina sary dia atsivalinanao ohatr'izao le téléphone amizay mba hita tsara amizay le izy fa sahirana be manko izay le mijery an'le sarinareo ataonareo ohatr'izao fa zay moa zany le izy fa mahafinaritra mahita an'zareo miomana dika zany tsy eto en plateau ihany zany le mizara fifaliana sy manomana amin'ny fetiny Arosoa atany tokantrano isambatan'olona zany le izy araka ny hitatsika teo tsy ety any zany mbola andro mbola isoapitoko mbola afaka mandefa isan'andro ka mandefa ianao andro any dia mandefa andray anao raha pitsy hoe tia ny tamary raha misy olona tsy manana téléphone mety hoe manana dia teneny ilo akaikinao hoe mba live sary fa za koa mba te handefa eny mba mihinana téléphone kely zany aloha azotonge zany ina tsy zany ka mbola voalohany décoration napetraka zareo io ny trano mbola hoe saina dia misy soratra banderole jiro mbola voalohany premier jour mifanokafana ty premier jour sika misy deuxième troisième tsy be zany trano io tena mbola voavaintsika androany mbola miovina 4 mars mbola misy 5 mars koa raha feno ballon mabzay feno jiro eraky tsy hitatsony zay tanany tongotra to dia feno soratra ny tsika moatso feno ballon mamandendeny mipopoka teo fa be dia be tsy tamofa fomba an'zareo no mipokako mifety koa apokatsika misy moa nefa apokatsika tsika mihitsy le trano ka zay mihitsy ny tsombatsika koa ne le ao anatinatsika aniontsika le fifaliana zay ny tena marina rahalahy andy satria tena fitiavana zany tena aseo zany tena marina fitiavana naseho ny Arosoa nay tamin'ny voalohany ka dia mba ino mba ampitanay aminareo fitiavana ihany nampitanay aminareo namona ampitanareo fa tsy maintsy fitiavana Arosoa ihany zay tsy mahay aty tsisy zany fagagana sy fitahina sy fanatsanana fa tandremo capot zany ozy ny ambassadeur ny Arosoa misy moa le fitenenana zay za manontany basy amin'ny anglisy basy any amin'ny anglisy anaza manontany an'Andriamanitra fa mamaiky an'Andriamanitra mifanahanao fagagana faratapony tsisy mavita manafaka olona amin'ny fahotana
tonga ny 4 mars 2025 a efa nisokafana izy ty a raha ny tena mariny efa nisokatra mary fa tena fanokafana koa ny androany a nisy teny netin'ny Siriana teo a netitsika manokatra tanteraka n'izao feti-pirenena Oso 4 mars 2025 zao a zay apativana ny olona ny tokantrano any moa izy miralafo fa mety ity ny farany amin'izany 4 mars zany mety ho ity fa tsy fantatra tsony a hoy ny ambassadeur-ny Oso azy zavatra mety hitsanga ambony ty tany ty satria ny loza moa dia efa antononony foana ary misy moa ny olona mpanaraka fampianarana efa hatramin'ny ela ianao aza miteny tsony fa vao miteny ianao dia loza ianao aza miteny tsony fa vao miteny ianao dia loza izy moa tsy maintsy miteny anjaranao ny mahay mihaino a tonga amin'ny fotoana ampy zay a mipetrapetrahanao tao ohatrany tao inona zany ny ilaina fanapahan-kevitra zany tokony ataonao sady zay raha lamalala zay indrindra raha iteny ianao raha mety zao ianao vao nanokatra ny télé dia hoe fa inona foana ty faraparantsisy fiafarany ty amafisina tsara mihitsy ny hoe tongava fa so dia io ny farany dia aneny ianao hoe takzay zany akany ihany takzay izy efa hainao ihany toyany mitovy takzay sy tsy misy mitovy ary nenina tsy olohananatra fa aoriana andatsa manahirana zany manenina zany a te mbola misy fotoana mananaina ianao manapofinaina so dia anao mba vahoana fahafatezana vo hoe ay mba tenenina ambassadeur-ny Oso fa marary mafy a zao anao misy mantsy olona manao an'izany sa tsy fitiavana zany fa misy ny olona tena hoe efa marary mafy a zay vo hoe mba hoitony ambassadeur-ny Oso a anao batisa fa misy tranga betsabetsaka ohatr'izay a fa fantatry ny ambassadeur-ny Oso foana amin'ny ambassadeur-ny Oso fatany a hainy ny zavatra rehetra mahay mamaiky ny saina zay rehefa ilaina ozy ny ambassadeur-ny Oso zany a fa rehefa misy ny fotoana ilana zany aza andrakandраman'Andriamanitra fa tianao izy tonga amin'ny fotoana misy le fankalazana lehibe a zay efa nisokafana manomboka androany izy ty rahalahy andy a 4 mars 2025 a dia ao tokantrano moa ny tsy naneo ny fifaliany a teo tamin'le vidéo mbola misy anaraka koa eo aneo ny fifaliany inona marimarina fa tsy tsatsa tsony ty fifaliany ty ary raha ny fetomboany dia aiza ny fiafarana nareo raha mba mahay miteny hoe farany misy vetiny amaika afa tamin'ny Oso ka zao ndray ary izy miralany dao tsika anao zomba ndray afanaitsika ndray aloha sehatra anao zomba iranaovantsika zomba aloha iranaovantsika zomba tsy haiko surprise kely avy ao amin'ny technicianao aloha rehefa tsika surprise amin'ny technician zany e mba mangataka amin'ny technicianao a fa izy zomba misy namanama afatrapoty mandy be koa zay alaila mompandia e ary mbola ho hitanareo zany amin'ny 4 mars zany fa ava dia efa mitsikitsika eo ambadika eo le rahalahy reo a efa vonina andia hiaraka amin'ny anditsika andia arytsika andao ary andia arytsika rehetrarehetra Nula sai la rofa we is lule la nuda. Le pangavante
Mivadika palipady misoma fantatra De milaza ho tompony ary ko mampianatra De milaza ho tsy mpanota ifa masina Miala maigny zay akotranazy Fa marinana tsy misy fety abe Zay ty ala tokana voafidy Avy any andanitrany Miala maigny zay akotranazy Fa marinana tsy misy fety abe Zay ty ala tokana voafidy Avy any andanitrany Malalamena sa pagninantie Soba, soba, allo, soba, soba. Allo, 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 allo. Famanina ramalaiky malaiky vergnano Saonena traminira dava benata Famanina rayalana miafuna vole De milatsaka moramora mitena tompony Fampianarana ohatroatsy azonga lalina Zazonao atao piraty alana tahaka Misy tompony ohatriny hoe propriété privée Zay ty ampoiraka zandrina oatra Miala maigny zay akotranazy Fa marinana tsy misy fety abe Zay ty ala tokana voafidy Avy any andanitrany Miala maigny zay akotranazy Fa marinana tsy misy fety abe Zay ty ala tokana voafidy Avy any andanitrany Fitiavany fahamasinana Atsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy zay tsy masina e Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aosra Tonga fotoana ankalazantsika niverenan'ny anarana mitondra famitseny Yaraba sy Aosra Izay torina mba satorina Aosra Zady aha Elia Yaoshano de ragna tsara fe mamiala mitsinjaka Kaza miafafaro Le famidera Yaoshua de tena fimalina Ny tena goavambe no sady tena mahafaly Dia ho avy eo mihitsy Aosra ilay niteny taminao hoe Aza manota intsony Aza manota intsony Izay no afantaranao any Aosra ilay tena marina Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aosra izay nitoriana ambasadorina Aosra Ziady a Elia Ireriany Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketrika Ety amin'ny fohy be ny fanjakana Aosra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yaraba sy Aosra Valida de
tongava daholo ara iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Eto plateau-ny radio télévision ACFF zay mitorany Aosoa miaraka amin'ny ambasadorany Aosoa zay Elia Avenatra moa zany izy miralafa fanokafana ny fety be ny Aosoa 4 mars 2025 ty androany ity izay mifandimby eo efa hitantsika ny tany tokatrano tany nanao ny afaliny tamin'ny alalan'ny vidéo nisy teo zao nisy nangatsaina mihitsy tsara zany mahafinaritra zany nisy avy any fanadina Mazenga talatany volon'ondry tsy haiko le anankiray teo avy eny laoteny angamba izy reny raha tsy diso ry Rahalanjaka sy ny ankohonany dia hitantsika eo manaraka rahalahy indesy rahalahy aja mariana kely moa zany rehefa mandefa vidéo nareo dia ataovy mitsivalana fa tsy afaka mandray an'le vidéo ohatr'izao tsony zay satria lasa manahirana mijery an'le décoration mahafinaritra be anatokatrano lasa tsy hita tsara le izy lasa sahirana be fa ataovy mitsivalana ohatr'izao dia akoatr'izay koa moa zany isy ny kilalao rehefa aveo afaka fotoana fohy hoafitsy ela ny kilalao afaka mamaly zay indrindra afaka mamaly tsy afaka mamaly kosa président tonga de valiko zany isy question réponse kely ataotsika kilalao amin'ity anio ity dia efa samy mividy crédit nareo satria misy loka io lalao io inona ny loka voalohany misy loka kaskety ny lo voalohany dia t-shirt ny lo faharoa ao larina ny fahatelefona moa izy matetika kosy telefona ny fanotelony dia efa any amin'ny 4 mars zany ianao mandray anazy fa tsy zao dia zao kosa ao zao dia zao dia manjara alefanay message alefanay message io dia efa loka anankidimy moa zany le izy fa satria fanontaniana dimy zany hoe le telefona ataotsika farany telefona ataotsika mazava ho azy tsy maintsy farany le telefona sa atao voalohany aleo angamba amin'ny 4 mars tsika mahita ny tena alefa ihany aloha alefatsika ihany aloha loka voalohany kaskety loka faharoa t-shirt misy loka fahatelo ny loka fahadimy zany telefona aloha zany loka ny ompivony zany hita meto tsara zany so dia mba le ompivony tena tsara ary manina re ompivony no valiana fa le dia araky ny sombazy natao teo moa zany tena nandihy tsy emika asy ianao mba nanao ahoana ianao tany atokatrano tany mino fa vidéo manaraka igny mety misy ndi eo hoe tena ohatrany ahoana ary maninona marina raha mba misy olona mba mandihy be mitarika zoma avy maingy efa ny tokatrano avany dia manatena zay tsika indray zany ampandiziny am'zany zany hoe tsika indray zany raha zareo tsika indray manaraka zareo avany ohatrany tsara koa zany mahafinaritra zany ka satria le izy anie le fety anie tsy eto amin'ny plateau ihany fa isambatan'olona isambatan'olona ny fety ka manina zany raha niany indray miarano tsy manino zany mety tsara mihitsy zany mitarika zomba izy tsisy maharatsy an'izany farany tsara zany satria fa ny ompifaliana any amin'ny alalan'ny dy mba ho aseho anareo koa hoe tena miara-mifaly amina entinareo dia alefaso ara le vidéo avy eo fa zany ho ihany fa mila manomana ihany koa nareo an'ilay kilalao ty satria fanontaniana mahakasika ny GLL moa le izy groupe lanitra ny lanitra amin'ny fanalavana an'izany tsy dia zay moa zany no fanamarena kely apetraka dininy ty ampendohana rahalahy andisy rahalahy aja zay misy fa sao dia mantsy mamaly eo ka tonga dia marina lasa anareo fantatra hoe GLL io lany tsy nijery mihitsy ihany io arianany io mipetraka ny taona mety tsy fantatra hoe teraka tam'izao io dia ao anatin'izay ara ndao arahantsika le vidéo mitsinjaka be any an-trano any hoe izy ary ny voalohany ao tsinjaka fanehoana ny décoration Journey
Eliasnya punanya dia cuma kampenya untuk kita lalu petnya uswajawa tapi fantastis tapi nak petnya uswajawa dia cuma kampenya musuh itu sampai kita naik ke kota sana ya habis itu kita naik ke sana di aku aku channel uswajawa itu cuma nama saya bahwa hari ini aku naik ke biar nanya dengan saya berbeda dengan saya harus lagi satu aja kita jangan soal kalau saya naik saya orang saya mau orang saya itu kita lihat foto itu kan utama karena kita sekarang lagi sama melarang penulis saran untuk semua manetna sareta ni kelangan kawe mani wa pautan tian san ya uswasan mani na samya pa pautan san manetna na rasu gam katmasa pa sawi tena do sawe futstu ga pur katmasa te pa sawan pan ka panaya ja to mai ke fer tum galenge sa te esa na san si kere tare ta bautuga ta kala sa lai de man ta tena marma la intene na we ma sa no tai tsuna tu ga ba ya me fia ni ga din ka si ka te tena na tsua saya nanti kenal itu lupa gitu sebenarnya kalau kan kenal itu saya lupa aku pikir kayaknya usah ambil kan saya itu tengah partai bisa nggak dia nggak biar kenal mereka orang punya orang yang usah kayu tengah ya itu Pangarapa ng basa Toriosa, siya Elias, si Siriana kuha, tena falsem, sa panmara ng fit, nga mga tena ay falun fuwe, ang sa kita naman fit, kanya oswa, sawa, imamita na narewa, kung pinaratsiri, tarira tunggawa, mun fit, kanya oswa, ang katumasa wapsaw, fatsanis ketakan tikura una, ang tena tunggawa nga rew, pasawara bola sawa sa tunan fon kavanan fet na osate bota ni wala mo sambe patunganyam kwem tena nisin full benefit patena tunggawa ten soto pesa kana rewa manarakan ni za pio osasi ni televisão na RTV HFF mrapsi Araba ni ambasadornya uswa siatya Elia sini akunani sai undikilnya uswa tiang fata biara na tena falya numana so fitfianya uswa katmasa tena tonen popokiwa retone mafan satri tena tsara lotan suna tono ya uswa de so dinne madak sai tu ret saya me funata nawa arfe tumbuan so dia tona so ban manaraka tena bula numana tena numane tena fal sai Dunia
tavaverina somatsaritsika eto ndray tsika rehetsarehetra ilala Marcelin sy ny fianakaviana otrikely Aosoa avy any faritra Sabotsinameny iny eto Antananarivo ny teo alohany iny moa de ry rahalahy Iaina tany Fianaratsoa lavilavitra kely iny i rahalahy Iaina avy amin'ny Fianaratsoa nafinaritra be le décoration zareo teo inona filazazy design moa nafinaritra be le izy mialatsiny fa tsy mahay anglais ny tena moa tena malagasy nafinaritra nahitany zareo nandihy teo hita misy ny efa manomboka le fety de anatin'ny fety vao misokatra amin'ny fety de inona ny hita de efa disy rehetrarehetra sakafo rehetra fifaliana hita décoration reo moa zany le mbola lefa hoe tsirairay de rehefa tonga ny 4 mars de 1 plus 1 ozy nareo de vatambatambatra satria sambatan'olona ary izy tena fety tsisy ohatry zany amin'ity ndray mandeha ty sy efa ataony farany tsara ozy mba zataony Aosoa zay ary efa manomboka izy io ao anatin'ny fanokafana efa mahitsika isa tokantrano any firy ny 4 mars nandeha teto hatramin'izay tamin'ity ny 4 mars zany miavaka ny 4 mars amin'ity zany maingy isa tokantrano isam-batan'olona isaky ny tsiraray avy tsy ny andry 4 mars vao misy fanokafana hoe amin'ny andro niny aniny any fa aty amin'ny 20 février tsika de efa misy fanokafana amin'ny fety be ny Aosoa 4 mars 2025 mahafinaritra be zany finaritra zany tikan'izany le fifaliana zany de efa nanomboka aty amin'ny 20 février de efa tsapanao sady le fifaliana hitanao amin'ny 4 mars amin'ny 4 mars io tena mipoka be fifaliana mbola enjana no hitanao amin'izany misy fanomanana be ao misy zavatra be debe ao hitantsika eo amin'izany 4 mars zany ao ihany koa ny réveillon adiny 3 mars alina sy ndray tsy adiniko zay mihitsy moa zany ny anton'le hoe tsisy fivavahana 3 mba ahafahany tsirairay manomana zany anatokantrano hiarotoro parainy andro hiaraka aminay hiaraka aminay satria tsika amin'io sirika ihany loha tenentsika ina koa manaraka aloha tsy averina tsony loha iny ao tsika mifankahita amin'ny zavatra tsara fa tsy loha le mifankahita any ivelany aminareo any zay ny tena marina tika moa zany to efa nampiomana kely teo am'le hoe skilalan de zao tingting tonga les yeux de fa tingting tonga les yeux mialatsiny fa nenay iny tingting tonga de mandeha amin'ny vava de mandeha amin'ny fa tonga les yeux i rahalahy Iaja sy rahalahy Andiny tondra an'ity lalao ty za le manentana eto ampovoany eto misy fantanina mipetraka an'izao de zareo mamaly zialaila kosa tsy mamaly toromarika fa tonga de laninareo tsy enjery io ohatrany table 2 fa aleo le ondrikely ny Aosoa le jetilisa tsy maninony misy manarika fetiny Aosoa reny aetaniny anao amaly an'ity fantanina zay manaraka ny zao fandaharana zao de mahazo mamaly avokoa zany de apetrasika avetsana am'izay ary ny fantanina voalohany ary fanamariana aloha vetivety ao anatin'ny 20 secondes zany no amalinareo ny fantanina de rehefa enonareo tsara ny fantanina zay ho apetraka na eto de miteny zay hoe top manomboka ny chrono de zay eo nareo manomboka mamaly efa dintsika koa izy nala manome an'le numéro tsika moa zany saka hoe numéro aneo le numéro raha lamalala de ny numéro efa tokony efa etsinjery kosa manareo mpanaraka fa aversika foana numéro afanareo miantso amin'ny miasa diny 034 75 936 00 zay le ao amin'ny miasa 34 75 936 00 de ny ao amin'ny orange kosa indray ny 032 79 145 42 032 79 145 42 de ny ao amin'ny Airtel kosa 033 46 852 11 033 46 852 11 de afaka mandray appel avy hatrany ary sika tsy appel kosa no rasitsika avy hatrany fantanina ny appel voalohany rasitsika de afaka miantso avy hatrany ny appel salama tompoko fanjavatena tapikina mena lenia miarabany fanjavany miarabany ambassadeur-ny Aosoa Elias Etia de miarabany ankonany anko miarabana remplateur rehetrarehetra vonona ny lalao ifanja vonona be manaraka amin'ny télé moa zany fanja am'izao sa ny radio amin'ny télé mahafinaritra zany de apetraksika am'izay ary fanja ny fantanina vonina tsara fanja
ao a fanontaniana apetraka aminao fanja valinao vao vita mihitsy ity fanontaniana ity dia mandeha ny chrono vao vita mihitsy ity fanontaniana ity dia mandeha ny chrono a fanja vonombona tsara ao fanontaniana avy hatrany ary a nanomboka oviana ny fankalazana ny 4 marsa teny an-tany katsaka 2017 fotoana kely mbola misy 10 secondes 9 secondes 8 secondes 2019 tapsa le chrono fanja dia intelina maly ndrisy nytonono teo daholo moa ny daty rehetrarehetra ino moa zany no mety hiteny ianao hoe asesinao tsirairay daholo dia hoe iza marina fa zay any amin'ny farany tenenao any amin'iny fataperany 20 seconde iny a no raisinay fa tsy hoe menao soalay zay hoe iza marina dia hiditra amin'ny appel manaraka moa zany tsika izy daholo izy andray ary mpilalao tsika manaraka eo igny zany ny fantanitsika fantaniana tena tokony misy may kosa ty e ay afanamariana kely zany rehefa mandeha ny fantaniana dia mihaino tsara moa zany mazava ho azy dia mamaly iny ray mandeha ihany zany ianao zany hoe iny 20 seconde iny zany afahanao mandinika tsara aloha mandrapatonga ny ohatra hoe 5 seconde any ianao zany a mamaly tsara fa tsy mamaly be dia be question ao ary raisitsika ny antsy manaraka allo salama tompoko iza le miantso iza maheno anao tomony dia ao ina vaovao vonona ny lalao di tele sa radio no jerenao tomony amin'izao fotoana meny radio mety zany meny radio zany tomony dia meno tsara ary ianao satria tsy hitanao zany le soratra amin'ny tele hoe zao le fanontaniana fa mila meny tsara ao a vovoateniko ty fanontaniana ity dia mandeha ny chrono a andao ary fanontaniana apetraka aminao tomona fanontaniana faharoaty moa zany a inona ny hirany faneva GLL inona ny hira fanevany GLL ka tsy maheno tsara ne anao fa tomony inona ny hira ny fanevany GLL tapitra ihany le raha tomoina efa nanontaniana tsara kosa ianao e mahitsy sa tsy mahitsy mahafinaritra le fandraisana anjara raha domona mbola afaka miverina ianao raha veo a somary misy olana kely teo amin'ny fifandraisana réseau ve mety réseau a ho anao ny tokantrano any a amin'le antso telefona jereo tsara ny réseau a dia mipetraka le fanontaniana rehefa mipetraka amin'ny fanontaniana dia efa mandeha ny chrono zany eralahy iandy mahatonga anay manontany tsara zany hoe efa misy antso tafiditra allo allo maheno arabanao arabanirina vana mangariva somary manalavitra kely an'le télé na radio zay nonao iny irina miataka lavilavitra kely any fa manjary misy effet larsen dia tsy antsara le izy tsy voatery 2 kilometatra fa 2 metatra dia fa ampy na ena ny volume dia télé sa radio no arahany irina amin'izao ay télé mety mihitsy raha télé zany amin'izay ianao tsy very amin'le fanontaniana fa maheno tsara ianao anefa maheno tsara ok ary vo vity ty fanontaniana ity dia mandeha ny chrono ny irina valiny anankiray ihany raisinay dia mana 20 seconde tsara ianao isaintsaina tsara ao eo a fanontaniana vetrany ary a
4 marsa ovina tada Yavasy Yaosoa no tonga teto. 2023 marina le nazara nan'ankizy kely raha mahay an'izany daholy a sofa tsy nisy ankizy kely namaly tao navoanao eny navoanao a amin'ny famezana ny loha moa zany a de misy loha azonao a 4 mars atsika mifakahitany am'izay loha zay a navo zany a ny anabaviny irina fantanina mipetraka teo a 4 mars inona no tonga teto a tada malala Yavasy Yaosoa tany Tankatsaka moa tsika tam'izay a de 2023 azo marina valim-pantanina nazara matadidy-by an'izany a e fantanina manaraka raha tsy haiko hoe efa misy vonina ve ao. miarabanao izy avany lasora azafady fanambina mahay tsara zany fanambina télé sa radio no télé sa radio no enonao anay télé ay mety tsara kosa zany vonina tsara fanambina mahay tsara ary a fo vita ty fanontany ity de fa mandeha ny chrono a ao ovina no nivoaka ny anarany Elia. 31 mai 2024 sa 8 juin 2024 sa 16 juin 2024 16 juin 2024 e 10 zay efa niteny zay fanambina fa ny marina de ny 8 juin 2024 anao mahay be nareo mahay be tokony ainareo valiny enjanakoizany io moa zany valino atsika manaraka ny atokantrano tamin'io nivoaka ny anarana hoe Elia 4 juin 2000 8 juin mantsy azavady a 2024 efa afangaro am'le 4 mars sady mialatsiny tsy tamoa mbola tsy tia atory zay masonay raha mbola midiridiry be jereo tsara nge masonay io vonina tsara mihitsy zay ao de miandry ny appel manaraka indray zany tsika efa misy tafity sary a allo maheny ve le miantso anay maheny ve allo l'huile allo au jus ay jus zany mbola tsy niteny atsika tapaka le antso fa miandry ny manaraka izy andray mitafity seo viany Fianarantsosa viany Majunga allo Yavitra avy aty Namontana nya maheno ny avitra avany any Amontana miarabanareo miarabanao zay vonina ny lalao a ie de télé sa radio no enonao any télé ay mety tsara zany ao amin'ny vonina tsara Yavitra ao fanontaniana vetrany ary inona ny hira ny ambassadeur ny Yaosoa sisy riana voalohany vitanay marina ny valim-panontaniana taiza nahafantaranao an'izany ary anao manana mémoire be a neana provony toaka amin'ny tendany fa tena tiany le ambassadeur ny Yaosoa zay de aha Elia mivady a satria nitorany Yaosoa kosa zany izy a normal be zany tadidiny tsara mihitsy le izy a avaiza moa izy teo hoe namontana namontana Yavitra avany namontana de fa mariatsika eo zay a ny rina le teo avany Mangarivitra Yavitra avany namontana le teo a le avany lasora teo moa tsy namarina tsy namarina izy efa nisoratra teo daholo moa ny valim-panontaniana rehetrarehetra sa aversika kely kosa aloha ny fanontaniana voalohany nanomboany fankalazana ny 4 mars teny Tankatsaka de ny 2018 taona 2018 nitonony daholo zao daty rehetrarehetra zao de nefa tsy namarina mampalahelo 2018 niteny 2017 izy de avy eo 2019 2025 iny le 27 de boka raha be iny aloha fa manarina indray izy manaraka de le valim-panontaniana ny raha faharoa moa zany de fanontaniana moa zany inona ny hira faneva GLL le raha le faneva amin'ny 4 mars moa zany de hira tafaverina hirany Siriana tafaverina de zay misoratra amin'ny tele hoe tafaverina ny akoatr'izay izy na koa moa tsy marina teo
ovina ny tonga dada Iavasiao sao efa samy nalala daholo hoe 2023 iny kisikely raha ao mahay an'izany ny kisikely mahay an'izany tonga zony dadanay tadidiko iny reny le zanakely eo mihirahiran'izay tamin'ny malimarina ay mahafinaritra ery menao n'le zaza ho mihira dia le vanim-patanina ny fanontaniana faefatra hoe oviana no mivoaka ny anaran'ny Elia nisy question choix multiple le izy teo fa marina tamin'izy moa dia ny 8 juin 2024 teny vao mivoaka ny anaran'ny Elia dia fanontaniana farany moa le na voavaly teo le farany teo hoe inarany ambassadeur-ny Aosoa sisy riana voalohany dia ny vitanay tapitra zany le fanontaniana dimy miarahaba an'izay efa namaly fanontaniana teo moa zany zay nahazo an'le nahazo loka irina mangarifitra sy avitra namotana zany rapitso mety mbola misy kosa rapitso azy aditsy aloha manarina rapitso ndray zay tsy nahamarina androany na anjaran'ny hafa zay takio zany amin'ny 4 mars aiza mamikely zany mivavako zany mambengy Aosoa so dia modimody adiny président Willy le loka dia adinidinany le izy fa takio le loka amin'ny 4 mars manatona anazy ianao tsika lekaleta dia fa io iandia rahanareo izy amin'ny 4 mars kosa eo anaty any ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elias isirianany izy rahanazay loka zay izy no manome loka anao any kosa antsika amifanampiny fifaliana ke za mahafinaritra ke zany zay le hoe mandeha le fanomboana dia fa misy fizahana aloka sady amin'ity kilalao na jeudi mahafinaritra ke zany mbola misy ny rapitso manitsa be mbola ho avy ary mbola be ny zanak'Andriamanitra ny tokantrano any anio fifaliana amin'ny alalan'ny vidéo alefa amin'ny alalan'ny WhatsApp mariana fa atsivalano lay ino izy teo le téléphone atsika nisy an'le avany fianaratsy zao teo feno tsara le écran mahafinaritra mihitsy nijery anazy teo hita daholy fa ny vitsika kosa aloha tsy hita satria tsy nalainy ny tany fa zareo hita mahafinaritra be le décoration zareo avany amin'ny faritany fianaratsy nandalo teo koa Marcelin avany sabotsy namehana nameno écran nandia be moa zareo mariky ny fifaliana mety daholy zany rehetrarehetra zany aseho zany le fifalianao isa tokantrano isam-batan'olona izay lay fanehompitiavana sy hoentina mankalaza an'izao fanombohana ny fetiben'ny Aosoa zao ie dia efa misy vidéo vombonina ary ao hitantsika ny hoe fifaliana ny tokantrano zany izy mirahalahy dia tsara rahatsika zay misy aleo rahalahtsika dahoary fandizana sa fa mirahaba ny ambassadeur-ny Aosoa zay dia Elia dia mirahaba ny akonany ihany koa izany ety amin'ny faritra Kasomanga efa tena vonona be mihitsy ny amin'ny fanomanana fety be any Aosoa 4 mars avy niasa moa zany zao dia tany ampiasana izao tena nanomana be tena nanome voninahitra any Aosoa sady tena liana be ny olona mihaino namantatra nijery za konko tsy nanaiky fa tena nazavaiko tsara mihitsy momba any Aosoa sady natoroko hoe Aosoa tena Andriamanitra tena marina sady tsy misy oatra anazy dia liana zareo mijery dia namaky hoe iza sady dada yay ava zany ahoana Aosoa io dia nazavaiko fa misy olo mitetezitra sy nalahelo kely hoe tsy manota ntsony miaraka amin'ny Aosoa dia zareo zany manota dia tetezitra fa za tsy nanaiky fa tena niteny sy nanazava tsara mihitsy dia nampiseho tsara ny voninahitra Aosoa tany dia tena tsara be dia zao tonga ato trano ray dia mandraitra ndray zao tonga ato trano avy ny azy dia mandraitra ny akanjo 4 mars izao ny fanomanana dia mandraitra be tena mandraitra be any amin'ny 120 alina vao matory 120 sasany amin'ny 5 zay vao matory tena ty tokony vainako fe vainako fe ty maintso tena vainako fe maintso dia manomana be fa efa nazaitra akanjo anakiroa fanteliny ity zany zao mbola ampiana anankiray konko naovana anazy anaovana fetiny Aosoa tena atao tena faratapony tena tsara be mihitsy zay fa dia misaotra betsaka
miarabany ambassadeur-ny Aosoa sy Elia sy Siriana faly be zay aho manomana ny fetiny 4 mars 2025 fa de manasa ny olona rehetra koa tonga dao amizay finjay le fanahy fa le fanahy mitady ko aminjena io de lefa andao fa sady mba hainy any atongavana ihany no avody an'le fanahy de andao manatona ny Aosoa zay zao de efa manomboka manomakomana be mbola ao anaty fanomanana zany fa mbola vao fiandohana fotsiny zao de zao ty fanomanana atao amin'ny aty tonga arivo Tanjombato de vao manomakomana mihitsy zay io zao vao voalohan'ny fanomanana zay Zako zany manasa ny rehetrarehetra tonga amin'ny 4 mars azadino le fety dia ny Aosoa ilay ny teny hoe aza manota intsony nafinaritra le vidéona raha antsika teo fanomanana daholo reny hitantsika reny fanompifaliana hitantsika ny fanja nanjaitra ny akanjony izy teo nanjaitra mihitsy izy teo naseho mihitsy fa manjaitra izy hoan'ny 4 mars amin'ny fety be voninahitra hoan'ny Aosoa tsara ny mana-talenta ohatra zany zay tsara mana-talenta ampiasainao hoan'ny Aosoa de fa hitantsika io zany efa hoe sombony kely le akanjo mifanja amin'ny 4 mars zany iny angambany fa mahafinaritra fa mariana kely fotsiny fa le zany somary sahirana tsangana le sary fa aloha hitsivalana le telefona anareo rehefa maka fa tsy feny le écran mantsy ny olona mila mijoro fa ny telefona mila mitsivalana mila mijoro tsara mijoro tsara kosa efa mijoro tsara kosa aleona maka sary mijoro tsara fa le telefona ny atsivalana eka eny fanamariana moa iny zany aleha mba hitsivalana le izy de mba feny le écran amizay mahafinaritra be mijery anazy atotokatrano ato mbola hoavy amy vidéo manaraka zay telo amy rahalahy hoe de tsy mitsahatra amy manentana anao mety zao anao vao tonga tokatrano avy ny asa azadino 4 mars mamadika teletampoka misy soratra mangirangirana be io ambony ao io 4 mars 2025 zao tsika efa misokatra ary nanomboka androany zany fanokafana ny fety be ny Aosoa zany ho fankalazana ny dada Yeyava sy Aosoa le fiverenan'ny anarany izy mianaka zay torin'ny ambassadeur-ny Aosoa zay de Elia misy mo questionnaire mo teo karazana kely lao napetraka nakasika an'izany hoe nanomkoviana nisan'izany 4 mars 2000 4 mars voalohany zany indrindra tao ihany koa hoe oviana no ny potra izany anarana Elia zany tamin'ny taona firy tamin'ny andro firy mbola hoavy eo ny lalao manaraka rapitso hoe androany ianao tsy namarina rapitso anao manarina rahalahy iaja mahafinaritra zany fandraisana anjara ty isan'andro foana fa tsy hoe androany ihany aza mbola kivy raha tsy namarina androany va rapitso mety mba hoainao kosa ny fanontaniana eo sa ahoana zay mihitsy ty ngetsy ohatran'le an'le olona hoe zay tsy maintsy manoty de ozy amizay koa ny aty mamaly hoe akotsina neny ohatr'izay fa lanikary fa aiza fidy anota foana tonga le manafaka ny fahotana rehefa ela izy ny tonga nanomboka tamin'ny taona 5 sy 7 ambassadeur-ny Aosoa de efa nitory an'izany fandrafana didy folo nitory ny fampianaran'ny Aosoa am'izao andro farany akatoko ny farany satria nahoana efa nametraka izy hoe sao de ty ny 4 mars farany amty 2025 ty ntikan'izay miomany ianao ianao efa resy lahatra amy fanapaha-kevitrao tongava amizay okzay ny fisalasalana tongava amizay manoratra ny anaranao amy raha batisa manaraka ny batisa fara mory izy amy rahalahy apatrivana ho an'ny olona atao tokatrano ato fa ny 8 mars 2026 tsara zany manasika 4 mars 2026 zany fa teny ankaminao fa tsisy dikan'izany raha ohatsaka hoe tsy anapa-kevitra amizay anao anaraka ny Aosoa
be da be le manao an'izany de tsy katomarsa fotsiny hoe mba hijeran'le fifaliana de miala tsisy zavatra raisiny indray raha izany tena tsisy to de tsaka mitenao tsisy fa revo zavatra raisinao io a revo hitanao le fifaliana de tsapanao a le fifaliana le fitiavany aosoa amin'ny fotoana iny de mandraisa décision fanapaha-kevitra am'izay manantona zay zava-dehibe zay anarana indrindra ianao malagasy satria ny malagasy zao efa misy fepitona misoratra be alerte rouge be mihitsy hoe 8 mars 2026 ny tapitra ka revo taraiky amin'ny ianao de fa sarotra be satria amboatra peto areto mbola frais ataoko hoe 25 raha maximum zany raha miala ny alavidavitra kely any ianao tonga anao 25 000 francs fa tsy ariary anentsika ny ambassadeur soany tsy fantatra omaika fa anentsika anazy ohatra hoe ho any Amerika izy zany a efa tany misy atsika hoe aiza re Amerika ihany koa Canada fa mety boloany izy a izy malala tsy fantatra izy efa niteny fa za tsy teny tsony izy de eritrereto zany ohatrina frais anao makany nefa mbola tsy fantatra koa hoe ahitana tonga izy lasa ratsy be zay le enjana am'le zay tena araroty zany ty fotoana ty de mbola eto izy a de araroty efa nomena moa zany ny fotoana hoe 2026 ny farany fahaza miandro ny farany fa efa teneny anao hoe tsy fantatra ao ny andro elanao eto fa raha mba tonga ty ianao a manolo anaranao amin'ny batisa de mba misy motif hoentinao eo anatrehany aosoa iny hoe za efa nanoratra anarana de zay misy tombosoa mihitsiny zany le tonga aloha noho zay le tonga farany tena aloha misy ny tonga aloha satria misy teny be da be mandeha alohana tongavan'izany hoe 4 mars 2020 8 mars 2026 zany misy teny be da be mandeha any mila heninao mila raisinao toy zay hoe mba ahafahanao tena hoe manampy anao mijoro atao amin'ny aosoa toy zay hoe aloha angataka andro sa angataka fotoana de amin'ny 8 mars 2026 zay vao hipotra amin'izany ary mety tsy ahe sao de tsisy fisoratana anarantsony sao de tsy mandinga anarafakapitso anao e zay misy le olana tandremy fa tsy fantatra hoe rovina anao ny andao an'ity tany ty a tsy tompony aina ianao a ny tompony aina de ny Andriamanitry ambassadeur-ny aosoa moa zany mazava ho azy a Andriamanitry zay de Elia dada Iavasy aosoa ary naniraka ny mpanompony izy ambassadeur-n'izy mianaka eto ambonin'ity tany ty io moa misy an'le hoe ambasadin'ny France ohatra ambasadin'ny Chine de firy ny ambassadeur ao anatin'izay raha ihany ny ambassadeur ao anatin'izay ary ny ambassadeur ny lanitra mariana fa zany lanitra zany tsy olona n'izy mianaka tsy hoe ao amin'ny lanitra marina fa nisy apôstôly nahitany lanitra fahatelo fa misy zany dada Eva zany fampianarana efa netiny ambassadeur-ny aosoa teto a tsy olona n'izy mianaka any tena rafitra tanatohatra maro be zany zay zany le fanentananao a mitorany aosoa izy a tompony ainao a tongavy ianao fa tsy fantatrao ny apitso a ok zay le fieritreretana lava loatra tapao ny hevitra manatona ny aosoa miantso anao mafy iaosoa tongavy am'izay mandondona varavara ny fonao izy a amin'ny alalan'ny zavatra be dehibe zay mandeha am'izao radio télévision-ny aosoa zao a tsy reraka mihitsy ary tsy mety reraka ny ambassadeur-ny aosoa raha la malala efa ela nahitako anazy nanamboatra émetteur zay ohatra lasa kely tany ny sainy tam'zany mamboatra ny émetteur io izy fa tena variny androany maraina hitanao rafakapitso iny tena ho zay hoe tena zay moa matahotra izy tena izy zany tsotra tena ty olona fa tena hoe famponany aosoa izy tsy misangy izy a ary nampianarany ambassadeur-ny aosoa zany a anay a ary mahafinaritra zany satria izy no alainay tahaka zay tsy nahitan'ny apôstôly Paul zany a sarotra be zany ny afatry Paul iny hoe manafa tahaka ny anafako ny aosoa izy fa zay de ny ambassadeur-ny aosoa nijerenay a izy ny rainay amin'ny batisa izy ny nampianatra anay a de izy mananatra anay manolo anay mitondra anay mankany an-danita ary nametoky anao fa manafaka anao zato isan-jato amin'ny fahotany izy zay misy hafa mihitsy zany le ataon'ny aosoa mahitatsika ny ambassadeur-ny aosoa sy ady aila taiza fiangonana taiza ahitatsika zany hoe misy fananarana ao am-piangonana tena hoe mananatra zao natao misy fibetesana hoe iza tsony niveriny eo iza niveriny eo misy mibety eo iza any zany fa tsy aty fa any tena miretirety be mihitsy to de zipopoty be tambatambazana
manan-karena mahazo toerana libra be malalaka be izy ny teny ataony aosoa tsy malalaka zay fotsiny hoe tsy manao ny ratsy fa izy ny teny hoe tsy malalaka tsara nge zany vokeja manodidiny zay fa tsy tery zay manana ny aosoa manana andriamanitra riarianay zay zay raha ny tena libre nanenarina raha hoe afaka amin'ny fahotana dia ahoana moa zay tadavina hotely nareo ne nareo teren'ny fahotana entiny mankany fiainana dia nareo tsy tafiditra fa zay tafiditra zay misy ka andao sika anaraka an'ireo ondrikely aosoa zay tsy tery ny fahotana ntsony fa malalaka be amin'izao olonafaka sambatra raha tsika amin'izay reo ny fifaliany zareo sy fanomanany zareo ny fety be any aosoa 4 mars 2025 zay moa zany fanomananay dia manomana dio atao amin'ny 4 mars io ampisehonanao naiza na izy anao anatsika efa miantso anao sahady hoe zany irataonay zany hoe tsy mpanoty intsony irarina ianao mba ho tonga tsy mpanoty intsony ohatrinay irarina koa ianao mba ho tonga sole tena tiany aosoa io tonga ho amin'izany fety be zany dia zay ny fanomananay iatsona ianao mandrakariva hoe tongava anatsika amin'ny fetinay aosoa saotra betsaka toko reny ary ny santinany reny ary ny santinany reny tsara le santiona mahafinaritra le izy ary reny ny famezam-boninahitra ny aosoa amin'izao vanim-potoana fankalazana ao anatin'ny fanokafana ny fety be ny aosoa zao ry izy miralahy ity 4 mars 2025 ity fa ny mpifaliana samy maneho fifaliany tsiraray avy ato tokantrano ato tsisy maharatsy an'izany tsara zany rapitso koa manam-potoana ianao rapitso ino no ataonao rapitso fety foana tsika isan'andro ity le hoe fety foana dia fety foana zany ary tsy misy fitsaharany mandra-patonga zany atao hoe eny natapitra nge ny 5 mars tsika fety fo tsika faly foany oziny ambasatona ato fifaliana tsy rehefa te hifaly zay mifaly foana zay ary nazanaiza dia faly foana zay ony ambasadoriny aosoa zay satria marina zany inona moa mamarina zany afaka mifahotana afaka tamin'ny fahotana manana an'izany atao hoe ambasadoriny aosoa nanorosina mpianatra nanome fampianarana nanao mibatisa ny anay efa vita ny anao io sisy io atao tokantrano dirana io metona sisa 8 mars 2026 ny faran'ny batisa ito a Madagasikara ho an'ny malagasy na iza io iandy eny 5 mars moa zany hoe farany amin'le emploi du temps atsika fa io fety io ny tena marina mitohy foany mandrapa misy teny tapitra am'izay ny fety satria ambasador mametsaka an'izay mbola mametaka izy aveo lanitra mo hainao ihany ny olona atao mifanjakany aosoa ny ambasadorny aosoa miaraka amin'ny aosoa ato tena fety zany tsisy fitsarany rehefa nao fety de fety ary fifaliana mahafinaritra izy indray no avy eo rehefa aveo raha lahiaza izy indray ny hiditreo aneho ny fifaliana ny tokantrano any aneho ny fifaliana sy ny atsarana ny ataon'ny aosoa lay mandrava didy folo moa zany tam'izany andro zany nentina ambasadorany aosoa ary am'izao adrekitriny zao tena manamafy ary manatitrantitra fa aosoa io moa misy mangalatra le anarany sy le fampianarany fa manantitrantitra izy lay torininy ambasadoriny aosoa zay dia aosoa le manafaka amin'ny fahotana lay maty teo amboniny azo fijaliana dia ampatsivina kely kosa aloha le laharana fandefasana video WhatsApp
WhatsApp le vidéo alefa averina kely le laharana ny 034 75 936 00 anatin'ny numéro WhatsApp iny nareo tokony mahita ny logo ny RTVSFF dia io andefasana ny vidéo anareo fanomananareo ny fety be any Aosoa 4 marsa io moa zany a dia efa ny ondrikely ny Aosoa tsy ny ondrikely ny Aosoa zany fa ny rehetrarehetra mihitsy ny tena maro hoe zao ny fifalianay ny fanomananay ny 4 marsa voninahitra ny anarany Aosoa izany ka manasa antsika rehetrarehetra foana zany anaraka ny RTVSFF satria aty any ianao atao amin'ity onjapeo sy télévision ity any ianao no mahita ny mahakasika ny Aosoa le tena marina izany fa tsy le santika na hoe misy mangalatahaka Aosoa le tokana marina ihany no hitanao ato amin'ny RTV HFF zay misy any ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia miaingy ity Ambohidrapetro Antananarivo Madagasikara ary efa misy moa reo ondrikely ny Aosoa any amin'ny firenena hafa tahaka ny Togo Comoro ary mbola hoavy ny sisa nisy ny firenena efa nitsahany tongotry ny ambassadeur ny Aosoa dia hoanao atao tokantrano ato hotorina hatrany parantanty filazantsara ny fanjakana ity vao tonga amin'ny farany so dia ity le 4 mars 2000 farany araka ny teny ambassadeur ny Aosoa hoe isody ity ny 4 mars farany tongavy ianao ny zava-dehibe indrindra raha malala iandisy rahala iatsa dia ny fitiavany Aosoa monjy alefa nanao ilay nitaraina nofo zany tsy ny zanak'Andriamanitra tsy nofo ao amin'ny fanahy ary nofo amandra zany tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy maintsy vovoka io e lefa nanao mba jenao ke tsy maintsy maty tadio tsara ianao efa tonga isaky ny 4 mars io ianao io mihitsy io mba tena resahany eto io aloha resahako eto ianao isaky ny 4 mars ianao dia tonga isaky ny 4 tena misy olona tonga isaky ny 4 mars mihitsy ato indray ihany isaky misy mitondra ohatrin'ny tomobile zay dia olona rety isaky ny 4 mars ho tonga fa izy jamais misoratra anarana amin'ny Rambatisa mba ondrikely ny Aosoa okizay mifanatrehana fotsiny atsaran'ny Aosoa fa raiso mba hoanao ho anatin'ny fonao mba avalio le fitiavan'ny Aosoa ngia nafaka anao amin'ny fahotany zany salona rahalahatra zavatra tena faratapony tsara zany kinona mampisalasalanao amin'izany ohatrany hoe anao mahita zavatra tsara dia mitsireritra zavatra tsara dia mahita olona hoe afaka amin'ny fahotana dia tsy tianao ve zany hoe afaka amin'ny fahotana raha raisina ohatra hoe olona manao akanjo maloto sy madio dia izy ara ny tianao le maloto sa le madio mino angamba fa mba hiteny ianao hoe le madio sady tsara dia nefa ny afaka amin'ny fahotana zany olona madio fa tsy olona maloto ny olona maloto tsy inona olona mbola manota eny izy ohatran'le hoe dao fa mibebaka sabotsy lahy dia mangalatra kolatsinainy ataon'ilay sabotsy izy misy moa le hoe sabatista misy raha ladista zay moa le fomba fitenenana an'zareo sabotsy alady izy mibebaka latsinainy izy mangalatra koa manao ny ataony maro moa ny aratsina ataon'zareo any ny sasany vao maraina dia miteny ratsy tsy maintsy manao andry aratsiana ry be dia be ny aratsiana ao amin'izao tontolo zao hoe ianao zao anatin'izany ianao ke mahatsapa hoe ratsy eo ataonao io e ianao ke mahatsapa hoe mpanoty ianao ny any moa dia nisy fandarana zay moa tato tena nanizigizina mihitsy le mpitondra fivavahana fandarana mazava be zay tena tsy maintsy manota osy ary raha vitany amin'ny faritra Amerika iny ny ambassadeur ny Aosoa nanizigizina koa ny tany hoe tsy maintsy manota dia nisy mitondra an'ireo karazana toko sy andininy ireo efa novaliany ambassadeur ny Aosoa daholo reny le afinafonana reny fa sao tsapanao ny hoe faratsiana ao anatin'izany tsy manota zany manota zany dia avy mba zaao fa tsara i Aosoa vonona nafaka ny fahotana izy 100 isan-jato ozy ny ambassadeur ny Aosoa garantie 100 isan-jato afaka ny fahotana ianao satria nahoana i Aosoa mahay manafaka anao izy nahary anao izy tia monjo ny fananao io raha lahatra sa tsy marina zany tena tia monjo mihitsy izy fa ianao tsy mila miavinavina fa mila manantona ny Aosoa ianao dia misoratra anarana ny Ambatisa aza manaiky an'iren'le olona hoe atramizay izy ny teny hoe mpanota tsy mendrika matevy-koditra sy ny karazany reny tampotampoka eo izy hoe afaka amin'ny fahotana mpanao politika ane zany ohatrany anao manasa lamba ihany hoe rano maloto ve dia sasa lamba arany raisina ohatra foana satria le olona mantsy tsy mahazo an'le teny mihitsy matetika raha tsy raisina ohatra an'izay
dia raha ny atao amin'ny ahosoa zany rano madio masasanao dia nyray rano maloto dia fomba hoana ny tenenanao hoe madio ty lambako ty raha sasako amin'ny rano maloto zay raisy le fanadiovana avy amin'ny ahosoa fanadiovana ny fanahinao manatsaka ny rano izy zay tsy matimaty fatany ahosoa hoe ka hoe anaiky an'izany hoe mano afaka amin'ny fahotana manafana ianao dionanao dia mbola anoto tsy manaiky an'izany possible kosa zany tsy andriamanitra raha tsy zany ka rehefa manao an'izany le anao dia tsy andriamanitra zany ary rehefa tsy andriamanitra mazava ho azy rehefa tsy ray tsy tsara dia tsy raha dia ratsy zay fa tsisy hoe atenatenana zay ny tena fa devoly izy zay iahosoamo nanafaka amin'ny fahotana nandatsaka ny rany nomboana teo amin'ny azo fijaliana izy lay iahosoa mitoriana ambazatoriny ahosoa mamifisina moa fa misy mangalataka moa zany ry izy miralaha ary ny anarany ambazatoriny ahosoa zay de aha zandriny ahosoa ny tikan'izany Elia efa nambarany teo foana zany tantarany Elia zany io ihany le Elia tam'izany ary andriamanitra zany nisy defi tam'izany miaraka tamin'ny mpaminany bala mandresy ve mpaminany bala fa pira noho ny tam'izany am'izao andro ankehitriny zao satria miady amin'ny andriamanitra tsisy rehetra manerana nyty tany ty ny ambasadorany ahosoa efa niteneny moa zay tonga izy androdana ny andriamanitra tsisy rehetrarehetra na izy izy tonga ny fotoana efa mbiakaiky mifarany midikan'izay mifarana amin'ny 2026 ny batisy eto Madagasikara misy dikan'izany manambara zavatra zany raha lamalala mifatongavany Elia zay de aha Elia zany misy zavatra lazainy zany ary na le teny hoe sao de io ny 4 mars farany mba jerevo zany le asa vita ny asa vita fanafahana ny fahotana dia tsy teninareo hoe kaninainy manao fagagany fangarany devoly tsy mavita an'izany tompony zany tsy tenenako hoe any amin'ny douane maka inona moa zany karazana pouvoir any maka anaovana fagagany dia douane hainareo hoe inona ny any amin'ny douane any fanompo-tsampony any dia ny jesosynareo zany afangaro amin'ny fanompo-tsampy zay no midika fa mpiara-miasa reo araka le fampianarana faraparany teo iny hoe jesosy zany dia mpiara-miasa amin'ny devoly porofo mitohaka amin'ny tendanareo fa nareo mpanota tsy azonareo laviny zany ary izy ny tena misigiziny tena tsy maintsy manota ozy dia misigizina koa ny ambasadorany ahosoa zay dia aha Elia afaka amin'ny fahotana zay miaraka amin'ny ahosoa slogan aza manota intsony ahosoa no ny teny an'izany impiry moa ny ambasadorany ahosoa namerina atao anatin'ny toroteny na dia atao hoe alahady le alahady tsy ho atsika ondrikeliny ahosoa nge zany fa ho anao tokatranao miteny izy misy le vehivavy janga dia tantarainao moa le tantara dia hoe ahoana ny tenireny taminao misy nanameloko anao ve dia za koa tsy manameloko anao fa am'izao sisy zao aza manota itsony ary izay ihany izy ny teny an'izay hoe aza manota itsony fa tsy imbolona imbolona isaka sabotsy alahady aiza kosy tsy nitery an'izay izy ary tadio tsara fa izy mbola tsy teo amin'ny azo fijaliana ara dia efa nitenany iny hoe aza manota intsony mainka fa tahoarinan'iny hoe vita ny kalvaria dia efa niteny izy araky ny any amin'ny baiboly moa hoe tsy misy fanatitra indroa fa indray ihany izy maty eo amin'ny azo fijaliana ary tsy miverina ntsony izy efa nanindrika ny zandriny izy zay dia aha Elia ambasadorany tena mahafinaritra zay le famarinana zay raisa am'izay zay anao amin'ny fanahinao vonjeo fanahinao manantona ny ahosoa dia toy iny ty fanentana antsika ty izy mirahalahy dia asitsika zombakendao mitsy andindra iloareaoe andi araka amin'ny iza moa tompony zomba nareo no mitarika zomba io zay de tsy malalavatsinareo nagaza le raha lamalala le mpandi reny andao ary anditsika avy Tsy misy fanahina ny tenako fifamanananazy azoko anjoka fa efa voavonjy ny tenako ka ho iaho e misatranao zao iahotra fitatra miadalana tofoky ny fahotana efa tsy mpanao teny somia
Antsika niverena amin'ny anarana mitondra famijeny Yaraba sy Yaoshua. Izay torina ambasador Yaoshua Zady aha Elia. Yaoshua no derana tsara fe mamela ny tsinjaka Gaza miafa faro Famidera Yaoshua de tena fifalina Ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasador Yaoshua Zady Elia Ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetitrerika ety amin'ny fohy be ny fanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaraba sy Yaoshua. Kutungava daholo raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino
dia iny moa zany zomba danse kely mba natolotra any tokantrano tsy haiko hitanareo nanaraka fa zay aloha tsemboka be avy nanao an'iny teo a tsy haiko président tena tafiditra lalina mihitsiny a tena notiovinao za nitioviny Yahosoa le izy a le afaka manafaka anao amin'ny fahotana manadio anao a lay toriny ambazadoriny Yahosoa zay de Elia Ralayatra tsy zay le izy tena zay mihitsy le izy zay moa zany le andrasana aminareo any tokantrano any hoe mba te ho diovina ve anao tongava ty efa hainao fa niany tsy maintsy hoe mpanota pastera mba hibebaka kely indray a mopera ikofesy kely indray a fa nanao zipapotipe masera eny masera tsy haitsony fa de misy solaloha reny a remo ny fomba fangalan'zareo client moa reny tsy afaka amin'ny fahotana zany izy atsony ny confesse mankany zay le olanaisany confesse le anatin'le trano kely iny de tsy mety zany fa alohatsika anaraka tsy confesse kosina sika anaraka vidéo tsika fifaliana ny any tokantrano any satria isambatan'olona le fanomezam-boninahitra ny Yahosoa tahoary le andriamanitra nanapaka ny fampitana tsy misy ataky saraka tena andriamanitra izy azomanota itsony manatongaza zay manjary olona da ty azo ny fiainana mandrakizay ianao zay tany ambazador Yahosoa ziady a Palmera pada bahasa Yahosoa sy ny ankonany Miarahaba zay rehetra manaraka ny fandaharana amizao ariva zao a amifanomanana ny fetibeany Yahosoa de zao moa zany le ty aminay aty zao andefa zao moa zany ny fanomanana ny fetibeany Katomasa aty aminay
Naraka nitatsika teo dia tena dansa be ny zareo any aiza moa fatra avy any faty izy regny hitatsika eo tena feno fifaliana zareo amin'ny fanokafan'iny fety be any Aosoa 4 mars nasiona zareo sary teo ny décoration ry hitatsika ry karazana saina atao an-trano tao misy karazana saina teo nandia izy a nanetana izy a mahafinaritra taony zany rehetrarehetra zany ary tsy tia plateau ihany zany le fifaliana fa manerana Madagasikara anaty taony tokantrano manerana zao tontolo zao mihitsy moa zany zao dia hoe way tsy voatonony zay atia aiza moa zany misy any Canada Chine alefasy koa ny anareo fa miandry anareo avany zay ohatrany ahoany zany mene tsy mitovy ny lera fa ny fifaliana moa zany tsy voafetra ny lera fa alefasy foana ny vidéo anareo avany marina mihitsy nizay a ny fanehoana fifaliana amin'ny fotoana rehetrarehetra zany a io a naizanaiza ianao a naizanaiza ny toerana misy anao a rehefa ondrikely ny Aosoa ianao a am'izao a 4 mars 2025 izao a dia asehontsika am'izao tontolo zao a ny atsaran'ny Aosoa amin'ny alalan'ny fiderana azy sy fankalazana io moa le 4 mars io dia le hoe ny daty avy any an-danitra ho fankalazana ny fiverenana anarany dada Iavasy Aosoa zay notorina ambazadorany Aosoa zay dia Elia efa mbiakaiky ny farany efa manodondona satria ny batisa ara dia amin'ny herintaona sisa ny eto Madagasikara 8 mars 2026 ny batisa farany eto amin'ity Madagasikara ty raha malagasy ianao maheno zany teny gasy be zany mino fa fantatra ao ianao mahafantatra fa mpanota ianao fantatra ao fa ratsy zany tsy azo afeninao anatin'ny fonao fa ianao amin'ny tsarany zany dia fantatra ao ny lalakalehanao okizay le mandinika ela be tapaony hevitrao a andao anaradian'ny Aosoa zay torina ambazadorany Aosoa zay dia Elia lay manome antoka zato isanjato amin'ny fanafana amin'ny fahotana zay indrindrany aza miaino zany ianao hoe kamoperany ny teny hoe mino fotsiny ihany ny raiso aminao any toerana hoe mino fotsiny ihany mino zavatra tsy fantatra tsy tsapainao tanana zany hoe afaka amin'ny fahotana zany nefa hitanao tsara ny soratra anaty baiboly hoe tsy hiditra ao mihitsy zay tsy masina mbola asiny hoe aza mety fitana ianareo matoa zany izy ny teny azay misy mpamitaka any zay dia ny mpamitaka nefa fa hay tsara fa ny mpanao fahagagana tsy afaka fahotana zay ny mpamitaka any ka aty efa misy garantie ambassadeur-ny Aosoa zay ady Elia ny teny anao hoe garantie ianao 100% tonga any amin'ny lanitra afaka amin'ny fahotana manaraka ny teniny tsara fotsiny ianao dia tonga any inona indray ny zavatra tadavina koatran'izay fahagagana zany zavatra hoan'ny nofo ane zany impiry zany miteny foana hoe zay tsy tonga amonjy ny nofo fa ny fanahy fahagagana zany raha miteny hoe tapaka ny tongotra ao dia verina ny toy dia makaiza ianao avy eo vao mahery ianao memanao ratsy avy eo fa atao amin'ny Aosoa ianao tsy mpanota intsony zay mihitsiny tsy mpanota intsony zavatra tsara zany zavatra mahafinaritra be zany ny olona any am'izao tontolo zao any raha mba misy zavatra kely zavatra nandemy anazy a ka afaka izy ohatra hoe ny sasany hoe afaka amin'ny fahantrana valeriny izy afaka amin'ny fahantrana efa mety rapitso mbola tsy fantatra ao ny rapitso rehefa tonga ao ny jola aza matokony arena mivaova ozy izy ny soratra masina zay ho an'ny mpanankarena nareo mpanankarena ozy soratra masina Andriamanitra zany dia efa namepetra ary ny teny any mpanankarena tonga afa-ty amin'ny Aosoa raha manankarena ianao tena tianao Aosoa mahantra ianao tena tianao Aosoa tsy mizaha tavan'olona izy na volokoditr'olona tsy mizaha olona ambony ambany fa neny Aosoa mitovy ny fanahy rehefa fanahy voafidy zay izy a maimen'ny feo an'ny maimen'ny feo koa izy ny ambasadoriny Aosoa tsy Aosoa tsy ho hitanao zany Andriamanitra ve ho azo azafady ho azony masinao jerevana fa misy olo tenany eo a ambasadorany a feo an'izay dia Elia no enonao rehefa mieno zany ianao a zay raha tena teneniny a na tsy mahita manareo fa magneno ny feoko any amin'ny fahatra any izy rehefa mandeha manao san'Andriamanitra any ivelan'ny Madagasikara izy a dia tena
mila men'ny feoko nareo izy a zay fotsiny de fa ampy maika moa fa hoanao a mila anao manapa-kevitra tonga ny fotoana tapaony hevitrao a ok zay le mihainy fotsiny ok zay le manatrika akatomarsa fotsiny tonga avy am'izay ianao a manatrika an'izany fetiny aosoa zany ary tsy mialatsony soratiny narinao amy ranobatisa manaraka amin'ny 8 mars mifanatanterahany zany a 8 mars 2026 farany io sisa natokana ho anao jereo i aosoa fa tena tianao izy fa lio le fitiavan'ny aosoa fa lio le fitiavan'ny aosoa fa niasany ambassadeurny aosoa zay de Elia vita amin'ny foana fa ny anao mba manao hoana vitanao ve ny anenjika anazy any amin'ny firenena hafa any araka ny teny soratra masina zay hoe hoavy ny andro zay naterako mosary am'ty tany ty tsy fanilikanina na etaetan-drano fa fanirina heniny tenin'Andriamanitra ivezivezy ny olona aveo izy teny ratsy am'izay izy hoe teny ratsy an'Andriamanitra izy mifarany a ka so de tonga am'izay fotoana zay ianao hoe aizy izy de Eliano batisana efa vita ve ny 8 mars 2026 ianao hoe aizy ambassadorny aosoa zay de Elia tsisy hevitra tsony aminao zao anao de manam-potoana misy hevitra ny aminao a mety aminao a tapaony hevitrao a vonjeo mifanahanao a tsy fantatrao nge ny andro elanao ety saona lalahy anty tsisy mahafantatra an'izay fotoana hoe ialany aty ambony tany zany tsisy afaka maminana an'izany fa raha piso ianao tsy fantatrao mety efa tomobile tsy fantatrao zay mety zavatra ho anao ka akindanao ka afaty anao tsisy mahalala an'izay fa zao ianao mafa mahena ny ty onjapeo ty mitorany aosoa ty iaosoa le tena marina manafaka amin'ny fahotana ka manentana anao miantso anao mihitsy zany hoe tongava am'izay vonjeo le fanahanao manantona ny aosoa fisoratana anarana amin'ny batisa moa de afaka manoratra anarana foana ka isanandro afaka miakatra ty afaka manoratra anaranao ianao misy mandray ato fa tsy hoe tonga manoratra ny anarana fotsiny de vita tongava ianao a misabotsy ny alady ho avy zao a mamonjy fivorimbavaky ny ondrikely ny aosoa atony ambassadorny aosoa zay de Elia eny fantatrao ny feoany fa feoany tsy mitovy amin'ny feoan'ny olona rehetra iny tsy azo angalariny iny a izany tsy hainareo angalariny izy ny ambassadorny aosoa zay ny feoany ny fampianarana hoetiny a ny Andriamanitra zay toriny a lay nifatsihana teo ambony azo fijaliana maty ho anao no mifahotanao a tonga ny fotoana ary fotoana fanafahanao anao zay tsy maintsy mifety ary ny anay vitanay fifalinao anay zany mame voninahitra ny Andriamanitra anay fa ianao mba ahoana de aleonao ve verany amin'ny eko aleonao ve manaraka Andriamanitra tsisy eto aminao ve eto Madagasikara ianao malagasy tonga eto aminao ny teny marina ny fanafana le Andriamanitra rearea tokony reareantsika malagasy nge zany rahala iandisy rahala iatsy iaosoa eto Madagasikara nreareantsika marina fa hoe manakarena atsika manakarena kibony tany fa tsika nge nona sy mangeta hita ambony lakany nga nisy nakany anatin'ny posinao zany manana volamena filikilao anao zao fa lasan'ny olombety zany tsy mety am'zany tsika moa fanoharana fotsiny fa iaosoa tongeto arena tsara le tena faratapony tsara le Andriamanitra manafaka ny fahotana lay mamiatoka zato isanjato amin'ny alalan'ny ambassadeurny zay de Elia tonga ko any an-danitra ianao zay de Elia ralahiatsa tena zany mihitsy tsy misy tsara noho zany hoe manantona ny aosoa zany inona ary ny zavatra tsara hafa tedavina akoatran'zany hoe afaka amin'ny fahotana zany tena tsitsisy raha volany resahana zao a nisy fizaram-bola zay teny ina moa iny toerana iny Mahamasina fa nilaharana ny teny fa maninona zany raha hoe avinareo aty ho afaka amin'ny fahotana tsy mahay manotatsony nareo aveo a tonga any amin'ny lanitra ny fanahanareo any amin'ilay namorona anareo zay aosoa ny anarany tokony filaharam-be ny tena tokony tsy hita hoe atraizatsony raha farany iny nefany a zany nga voavidina 500 000 sa voavidina 1 million voavidina 1 milliard fa ny anareo zany rehefa raha tsy vola zany de tsy miteny eo aminareo misy fanahy nareo raha mbola namboariny dada Iavasy aosoa de mba avonjeo le fanahy aza maiky ny teny fa ny tolo malagasy raha mba mahay miteny hoe afatipadio impito ny lela vao miteny mila mahay miaino le teny fanahanao anatina koa ianao hoe io le tena namonjy anahy fa aza maiky ny teny any hoe pio any io tele io hoe tsisy mirarahany zany e mba avonjeo le fanahanao fa raha mbola olona namboariny dada Iavasy aosoa ianao de misy fanahy hovonjena zay verina any aminy tadio fa fitiavana daholo ny zavatra rehetra nataony tety nandeha ny zokony zay aosoa
tsy vitan'izay fa mbola nalefa ndray ny zandriny hoe andana vonjeo ndray zay aoarinao fa tadio fa tsisy tsony ny aoarinany ambasadorany Aosoa zay ady Elia efa namafisiny tsara eto raha moa efa tenenina hoe ny an'ny malagasy mifarana 2026 tsika malagasy nefa eto efapolo taona zay tenenana ny torinana zany atsarany Aosoa zany amin'ny fitenitsika le fiteny malagasy tsisy hoe tsy azo afaka manantony ety ianao tsy mandao 25 millions frais makany ivelany fa tonga ety Ambodrapety ianao manontany tsy azo le ohatr'izao fa matonareo zany tsy tonga ety mazava le teny marina le izy tsy voatohatrynareo tongava ty amin'ny Aosoa am'izay tsisy solution akoatra ny Aosoa zany tsy misy Andriamanitra mavita manala ny fahotana zany afa-tsy Aosoa toriny ambasadorany Aosoa Ziadia Elia Ireriany tindrina tsara mihitsy le hoe Ziadia Elia satria be de be le mitory Aosoa tamtamiko tsy hay hoe avaizandray zany moa zany efa fantatra hoe mangala tahaka fampianarana ty zareo de mamoriporona fiangonana any nefa efa tenenina hoe tsy misy fisarana ny ato amin'ny Aosoa efa nandika teny sady nareo donc efa mpanota tsy afaka nahoaiza na iodi-kaviana iodi-kavanana tadio fa misy le fitsarana fampianarana efa netiny ambasadoriny Aosoa teto zay tsy ho zakanareo zany fitsarany Aosoa zany misy moa zany fampianarana efa netiny ambasadoriny Aosoa tao makasika zay fitsarana zay tadio fa tsisy an'izany afifandiovana zany retiretiny tevolo zany famitahany zany fa Aosoa zao efa tonga efa mitsaranao sady ary izy ioko ianao miavonavona eo ianao isaka ny 4 marsa tonga io ianao androany vao maheno hoe ianao eny fotsiny ve ty olo ty zany napakevitra efa hoe amin'ny 8 marsa 2026 nge farany batisy tsisy tsony aorinan'izay so de anao mieritreritra hoe manana fahefana na manana vola mikarena ka afaka hovidinao ny fidirana ny lanitra tsy vitan'izany io marara renao efa makany amin'ny dokotera mimpanankarena efa mipempenina mahanty efa tsy hitantsony zay lalakale zao mety maty ianao tsarofa fa misy fanao anatinao le avany amin'ny dada iava miantso anao Aosoa tonga ty ny fety be ny Aosoa 4 mars 2025 ararotina mihitsy zany mba iatsona ianao iaraka aminay ianao ame voninahitra ny Aosoa ary tsy saraka intsony tonga monjy ny fivorimbavaka amin'ny sabotsy ho avy zao sy ny alahady ho avy zao de tsika moa tsy mitsaratra mianatsolona foana tsy misafidy olona atsona koa tsika rehetrarehetra dia atsona mahantra manankareny manankaja olotsotso atsona daholo nareo rehefa olombelona manapofinainy ianao manafanay ianao dia atsona ianao de mety amin'ny alalan'ny teny koa ny antsona ianao fa misy vidéo afaka aranany fa ny ondrisiken'ny Aosoa ny fitiavany mba mety reny koa mety ampisitana anao sy atonganao tonga ty fa tsy hay zay mety aresanao koa mba ao anatin'le andefa vidéo diangane maro zany alefatsy ny fifalianao rehefa resy lahatra ianao mijoroa ianao mivoninahitra sady Aosoa impirimpiry moa ny ambasadoriny Aosoa ny teny an'izany zay ka andao ary arahantsika ny sary sy ny feo inona de tonga tato an-trano de andeha nanao ny décoration de efa vita le décoration lohatra eto de andeha tsika aloha jerin'izay vita lohatra eto fa zao misy vita le fanomanana sasany de andeha anomana ny sasany ndray tsika zany zao de eto ambaravarana zao de efa manomboka ny décoration kely natao amin'ny Pascaline de ohatr'izao aloha zany ny vita de mandeha tsika de manao le miditra ihany de ato amin'ity efitra ray ty moa zany tena misy ny androtoko-piainako de ato foana mandika fampianarana mihaino fampianarana sady miasa manjaitra de ato zany aloha zao vita décoration hatreto am'izao ora zao de toy izao zany mba vita kely anaovana ny décoration tato amin'ity efitra ty satria ato ny misy ny androtoko-piainako ato mandika fampianarana de ato koa mandray olona rehefa misy mampanjaitra de ohatr'izao zany décoration mba nataoko anomanako an'izany 4 mars zany andraisako an'izany ouverture kely aseho atsika rehetra
dia reto olona reto zany a mba nanampy amin'ny fanaovana décoration a dia asaina izy ireo dia tena mbola tsy ao amin'ny Aochoa fa asaina izy ireo anatrika ny amonjy ny fetiny Aochoa amin'ny 4 mars eo asaina izy ireo anatrika ny fetiny Aochoa noho izany dia manasa anareo zay anatrika an'izao fety lehibe zao dia Aochoa eny tena mpamonjy ary ansatsy farany ty anasana anareo anatrika ny 4 mars tsy izy ireo ihany akory fa mbola maro ireo antsoina fa ny ato aloha zao mivita fanomanana kely dia mba aseho antsika iarahana mijery satria ato za no miasa, ato za no manjaitra, ato no mandika fampianarana, ato no mandany ny androko mandra-panify andro dia ato aloha mivitako fa ny any amin'ny manaraka mbola ho atseho ihany ny any ivelany sy ny any amin'ny efitra fahany amin'izay misy olona betsaka tokony ho atsoina dia aseho antsika aloha ireny dia mijery finaritra amin'izao famokafana fety be any Aochoa 4 mars 2025 zao dia faly ny tena anay manentana antsika rehetra ho tonga amin'io fotoana io dia ny 4 mars dia nitanina daholo ny avana matsakaiza rehetra ho avy amin'io 4 mars io ny tena fety be ataona tena mipoka be tongava daholo fa io ilay Andriamanitra tena marina ilay manafaka ny fahotana an'aiza misy anao dia tsy manafaka io na iza na ny ivelany na ny afatra dia tongava daholo na ito Antananarivo ihany tongafa maro daholo tsika rehetra homariky ny fifaliana ary dia io eka maro be zay mahafinaritra mahita an'zareo mampiseho ny fifalian'zareo any tokantrano any hoe mahakasika ny fiomanana ny fety be any Aochoa 4 mars le farany teo moa zany mety tsy nampiseho décoration fa naneho fifaliana izy hoe le fitiavana any Aochoa ny zaran'ilay atsaran'ny Aochoa tsara be zany satria tsy isika rery moa mahatsapa an'izany fa ny ondrikely ny Aochoa tsy isika rery tao amin'ny plateau mitiky tenena mahatsapa an'izany fa ny ondrikely ny Aochoa maneran-tany misy maneran-tany ny ondrikely ny Aochoa any France any Togo rehefa arakitsika ireny mahatsapa an'izany fahatsarany Aochoa zany izy ka reny zany fanentana ny fiantsonanareo any tokantrano tongava amin'izay fetin'ny Aochoa tsy averiko le teniko teo hoe tsy mifidy olona atsony zay fa mirehetrarehetra na manakajy ianao na olona sahirana ianao noarin'ny Aochoa daholo ianao na iza na izy rehetra dia asaina daholo nareo satria Aochoa tsy mifidy sarangan'olona fa atsona daholo nareo anatrika amin'ny fety fanomezam-boninahitra anazy efa tena dingana lehibe zany tenekanao raha zany hoe manatrika amin'ny fety be any Aochoa 4 mars zany raha hoe mbola tsy tonga mihitsy reny hoe tena misalasala sy matahotra reny tena dingana be ho an'ny ao anatin'ny sehatry ny fanavotana ny fanahinao zany satria hiatrika an'le Andriamanitra tena marina ianao hiatrika an'le tena hoe le mpamonjinao le namorona tanana le namorona anao zany dia ianao zany dingana lehibe ho anao zany raha ohatra hoe tonga amin'ny fotoana ny fety be any Aochoa 4 mars 2025 ho avy zao zay mihitsy ny rahalahy andy zavatra lehibe ny fahatongavanao ity satria haneonao an'izany Andriamanitra namorona anao zany fa vonina hiaraka aminy ianao tsy tonga hitsidika fotsiny fa tonga kosa hiaraka aminy hatramin'ny farany anaraka video ndray tsika alefatsika ary le video any tokantrano any
Fagnarabany dadayava malala, fagnarabany ihany koa ny Osoa malala ny fagnarabany ambassadeur-ny Osoa, zany Osoa Ziadia, fagnarabany Siriana ihany koa sy ny ondrikely rehetra amin'izao fiantombohana sy ny fanokafany fetiny Osoa zao dia ny fety ben'ny Osoa ny fahitantsiny volana Marsy. Efa tena nanomboka leleny dia tarata vonolona ary mbola mitoya ndrety zebrala mbola mitoya ihany koa ny fahintanana antsika rehetrarehetra zay mipetaka sy nolona lia avaratrana indrindra hitarata vonolona sy ny manodidiny tongava daholo na rezididy any Osoa amin'ny fahefatsy ny volana Marsa ao zao tena marina zany ary amititsikina lehibe no iarabana antsika rehetra voalohany indrindra amin'izany dia idada iayava ao koa ny zoky malala ya Osoa tsy aniny koa i ambasadorany Osoa zay aliary ia zay nirahy mety aminay dia dia tena tsapanay ny famille nahita ny Elia ambasadorany Osoa ravoravo fonay Elia sao manena mitaona ny olona tahaka ny nataonao zay miantso nahitondra zahay ery koa kanefa fa loatra ny foko miantso ny olona rehetrarehetra na elo taminarivo na manodidina tanata volononjo zahay tena tetry ny toeranay tsapanay loatra ny hafaliana dia zahay natonganay manasa ny olona rehetrarehetra mao tonga amin'ny katomasa ho avy zao zay fety be ny Osoa zay Andriamanitra tena marina zay maniziizy na misy hoe aza manota intsony ka dia manantena ny fampitavina rehetrarehetra tonga soa amin'ny fety be ny Osoa koa dia misaotra ny sika rehetrarehetra ya dia efa mahafinaritra be moa zany mahita anareo mitsinjaka sy mifaly any tokantrano any mba tsy irery zany zay eto amin'ny plateau eto fa misy manaraka sy mifaly koa avy any tokantrano any ary misy jus be biscuit raha mbola sakafo koa teo zany ianjana koa ty mahafinaritra daholo zany rehetrarehetra zany raha iaza sa raha iandy mahafinaritra mahita an'le fanehoam-pifaliana io zany rehefa ho any Osoa dia tena atao daholo maximum fanehoana fitiavana anazy satria zao fotoana fanehoana fitiavana ho any Osoa dia manararosa daholo ny ondrikely zao fotoana fampisehoana fitiavana sa ahoana fa fotoana finanana biscuit koa zao finanana gâteau rehetrarehetra miaja efa lany ny gâteau aza mitejera ty miaty mbola misy gâteau ty misy anina fa sao dia hoe
Tsika moa zany dia efa faly miantso anareo foana satria efa kaiky ny fotoana ny 4 mars androany fanokafana ho an'izay mbola tsy nalala zao vao mety mijery ny télé a na tsy haiko manaraka amin'ny internet amin'ny 6 sasana lasaka 4 minutes ny aty amin'ny plateau efa alina ny aty ato anatiny ato le ivelany anatiny mandeha be moa zany lera fa nareo natokatranano mino fa mety mandeha tsara koa ny disin'ny décoration sy ny rehetrarehetra ny atokatrano any natreto aloha zany ny vidéo hitantsika dia mbola ny atokatrano daholy mino fa raha pitso ngamba mety misy andefa eny akalamanjany eny angane miaraka am'le t-shirt miaraka am'le t-shirt sy le satroka na mety miaraka amin'ny automobile misy autocollant mety nareo mandehandeha eny zay mihitsy zao mety mba isan'izay eo raha pitso jerena misy mandefa sary hoe za zao aty amin'ny Analakely mividy décoration ballon ina moa arivo isa miaraka amin'ny jiro LED tena efa ho 100 metatra tsy haitsony 100 metatra mety zany tsy guirlande akory ny anay fa reny koa ny anay ny jiro e ao soange fahazavany mba ampiasainay reny mba jirojiro ety reny e fa ao soa le tena fahazavana tena tianao a tonga anafaka anao anavitra anao a izy le tsara indrindra le azavana mandrodana maizina ao soa le toriny ambasadorny ao soa zay dia haely azy andriny ao soa na antoka zato isa fahotana tsara zany tonga avy anao amin'ny 4 mars 2025 ity a amin'ny sabotsy zao dia efa tonga avy sa hoana za miandry 4 mars zany zay nge hoy zao mihitsy moa zany anao dia efa maneho le fambalina solony anao e rehefa asinao hoe zao zay dia efa mifaly aty an-trano dia efa ho avy zay sabotsy ho avy lady to dia mitohitsy mijanona tsony tiany amin'ny batisa ny rendez-vous manaraka zay mihitsy dia asio foana zany le fifalianareo any tokatrano any efa 12 jours ane zay ny chrono atsika moa zany namana 12 jours dia tonga ny 4 mars fa ny ouverture ny androany dia efa mandeha daholo zany ny fanehoam-pifaliana rehetrarehetra fanehoam-pitiavana ny aosoa fanomezam-boninahitra anazy dia efa rapitsy zany dia efa vidéo be da be zany ny andrasanay atao amin'ny studio hoe inona daholo indray zany vidéo alefanareo fa ao zao efa misy vidéo miandry kosa lahatra moly ao zany fa misy vidéo ao lahatra efa tsy hitananazy angambany ao fa alohan'ny anarasika an'izay dia zay le fanentanana hoe miantso anareo zay satria mety amin'ity 4 mars 2025 ty mifarany a tsy fantatra tsy fantatra zay mihitsy le temembazadorny ao soa iandy a hoe mety sao dia ty mifarany a fa tsy fantatra aloha sy fahatenina efa nametraka izy hoe sao dia ty mifarany a misy dikan'izany a satria mifarany aloha dia mibatisa 8 mars 2026 mampatahotra zany raha zany eo amin'ny placenao tena torakovotra mihitsy a satria nahoana zay raha vo nahenao za herinandro nahenoko an'ity fampianarany ity dia ohatrany tena fofofo be niakatra tety a tiako be le fampianarany ao soa mamiko be mihitsiny a ary tena nandresy lahatra na tsara mihitsy a ary soa ary mariky ny fifalianay a dia ninino nataonay a ary zay moa le tenin'ny ambasadorny ao soa isambatan'olona mariky ny fifalianay mariky ny fitiavanay ny ao soa ninino nentina tamin'ny vidéo teo a fanetana neto a mbola ao ny rapitso a be dia be ny zavatra mbola ohatra hoe hoe tsy laninao ny fifalianao amin'ny ao soa ary mariky ny fifalianay zay zaranay aminao a mba hanana zany ao soa zany ianao fa tsy ho mpanota matevikody zaraky ny fiteninareo saminareo any a na hoe milololanitra tsy maintsy lena zao a tonga mpanafaka amin'ny fahotana tonga zandriny ao soa tonga zay dia Elia ambasadorny ao soa mameantoka anao zato isanjato a manafaka anao amin'ny fahotana ary nametraka an'izany atao hoe slogan ny ao soa zany a aza manota itsony zay le slogan zay afa averiverina eto foana zany hoe aza manota intsony satria teniny ao soa izy zany rehevo mahita olo zay rehetra miaraka aminazy zany dia ao soa miteny anazy aza manota intsony dikan'izany le fahotana zany a tsy azo atao rehevo ao aminazy fa izy nefany a manafaka an'le fahotana ka tsy misy hoe zavatra hoe atahoranao seritreritra aminao be fa efa miaritra aminao fotsiny le teny hoe aza manota intsony dia tsy manota intsony ianao rehevo miaraka amin'ny ao soa zay le zavatra torina aminao le fahatsarana omen'ny ao soa anao a fanafana fahotana tsisy manana an'izany averimberiny eto foana zany tsisy manana an'izany afa-tsy ety ambodrape ty tosy misy an'ny fohibe ny fiangonany ao soa zay tariny ambasadorany ao soa zay adia Elia aza manota intsony
slogan any Aosoa zay tsisy mpanana ary zay tsisy afaka mangala sarotra be mangala tahaka an'izany tsy possible mangala tahaka ny feony ambasadoriny Aosoa sarotra be mangala tahaka an'izany tsy possible mangala tahaka hoe Elia de avy koa no de toy zay de aha Elia aya mba mahalala menatry ka sa zareo mangalatra an'le hoe Elia satria reny ao anaty baiboly fa le zay de aha fa zay ady aha tsisy sarotra sandriny Aosoa nge mitika an'izany tratra am'izay mpangalatra raha tena raha ohatra misy polisy zany de tena mety voasambotra izy fa ty moa resaka fitorinany Aosoa ao mangalatra ny fampianarana sy mangala tahaka tsy eto toerana ihany fa trany ivelany midiky zany fa tsara Aosoa marina ny fampianarany Aosoa zavatra tsara io azangalarina fa tongava ianao hoanao mpangalangala tahaka reny mba tongava saina am'izay mbola miandry anao no 8 mars 2026 okzay mifanahanao ne novery tsarovy fa ny fonao mitebiteby mifanahanao tsy mahazo ainy eninao zany tsy takona fenao anatinao zany ianao ange mitsaran'izany tsy possible mihitsy ianao tafapetraka am'izany ary tsy atakalo vola mikareny Aosoa ianao mety miaraka amin'ny devoly any mifanaraka amin'ny devoly any aleo mifanaraka amin'ny Aosoa am'izay aleo mamonjy ny lanitra misoratra anarana ambadisy zay mihitsy de fa vombonina indray zao ny vidéo any ondrikeny Aosoa anio ny fifaliny fanomezam-boninahitra any Aosoa am'izao andro ny fanokafana ny fetiny Aosoa 4 mars 2025 raha antsika anjay ary ny fifaliny ireo ondrikely ireo ary dia faly miarahaba any ambasadoriny Aosoa dia Elia mitondra ny teny fahamarinana sy fahamasinana treto amin'ity zao tontolo zao ity ary mendrika misy saotra hoe sy midera ihany koa dada Iavasy Aosoa satria izy no mitaritarana nyzany mponompony zany tonga ny fanokafana sy fanamarina ny fisokafan'ny fetiny 4 mars dia mba manatoteraka izany ary mandray nitsara kely amin'izany zay mianakavy kely dia tahina sao daholo tsika rehetrarehetra dia sao ataontsika rehetrarehetra za koa dia faly miarahaba ny ambasadorany Aosoa sady Elia dia miarahaba ny ankonany ihany koa dia fisaorana feno natolotra anao ambasadorany Aosoa tamin'ny teso zay nentinao dia nazitana zao fiainana mandrakizay zao nahitako any Aosoa dia fisaorana feno tanteraka anao dia zay no natolotry tanteraka tena mifokona nolorako izany dia misaotra indrindra koa ny dada Iavasy Aosoa ny fitianany anahy misaotra betsaka daholo misaotra betsaka tokoa dia tahiny Aosoa daholo koa tsika rehetrarehetra zay manaraka sy mihaino zao fandarana zao misaotra tokoa Am'izao zany mbola tsisy décoration fa arapitsy vao mety hoe isy décoration mbola tsisy alohandro any satria mbola tsy misy anfa kely hitanareo tsara zany izy mena zany io ambasadoriny Aosoa zany mazava hoazy dia manasatsika rehetra vahoaka Madagasikara eny fa navelany mba tongava makatimary fa tena fety fety be Aosoa fa manenina ianao zay tsy tonga amin'io tena manenina tongava sao dia mba io farany amin'izananao dia manasatsika rehetra midasika anao mbola misy décoration kely anankiray zay zany atanako aloha zany tia sekret mety sasany zao zany io zany lotanana raha pitsy fa misy décoration tsara okzay le fieritreretana lava loatra ampahevitra manatonana Aosoa miantso anao mafy Aosoa tongava zany andeha varavaran'ny fonao izy zavatra be dia be zay mandeha araha ty télévisionn'ny Aosoa zao tsy menaka mihitsy efa ela nahitako anazy nanao télétour zay zay zany
Ie dia na raha antsika teo moa zany fa ny hôpitavina ny ondrikely ny aorsan indray zany iny a fa dia mety tsy nanam-potoana hoe niomana be firy zany izy tany fa tsy hoe rapitsy moa zany tena hoe amofokofoka amin'izay any an-tsena sy anamboatra zavatra tsara ho any aorsoa fa be da be koa ny izy moralala le vidéo an'zareo milahatra tsy haiko hoe mety le misivy angamba mahatonga an'le alidalina zay vao tonga ny vidéo fa be da be le milahatra ao fa alohan'izay dia izay tena raha dia tsy hitsaratra ny antsanareo any tokantrano hoe matoa ianao mbola tsy namatika tele fa mbola mahitanay misy dikan'izany a dia misy dikan'izany fa le fanao anatinao mihitsy le efa mitady an'le Andriamanitra tena marina tsy mitady anay fa mitady an'ny Yahosoa le Andriamanitra tena marina manafaka amin'ny fahotana izay fanafahan'izay mihitsy le tediaviny le fanahinao amin'izao ka aza ampijaliana aza paorina tsony izy omeo anazy amin'izay le vahaolana mahafapo le tena vahaolana azona fanafahana zato isanjata dia Yahosoa zay toriny ambassadeur any Yahosoa Ziadia Elia izany mariana foana izany satria be mpangalatahaka efa tsy teneny intsony reny mody hoe jerena daholo ny arisery dia alaina zay tsara hita ny etily tsara dia ny etiny alaina zato isanjata dia tsy menatra mihitsy ny hoe Yahosoa anay ohatr'izao nefa tsy manafaka amin'ny fahotana akory didifolo tsy afaka eo anao didifolo vingitina ihany tratra foana bibidia mbola ny amerikanina ihany sy ny katolika any hoe efa tsy raisahanao tsony confessena tsy maintsy atao mandeha eo ihany ary zay moa dia isorana manokana ny ambassadeur ny Yahosoa tena tsinkely aina nanao an'izao asan'Andriamanitra goavana ary zao tsy vitan'olombelona zao fa raha tsy zandry ny Yahosoa tonga ety tsy vita zao tsy kilalao manao an'izao asa zao ianao any hatrany mahalala an'izany zay ondrikely ny Yahosoa tena mahafantatra an'izany ambassadeur ny Yahosoa zay dia sy ambassadeur ny Yahosoa zay dia mivady fantatray fa tena mafy zao asa zao ary zay moa dia vonona mandrakariva iaraka anampy amin'izay rehetra azo atao dia iny moa dia mari-pisaorana sy fakasahana ny ambassadeur ny Yahosoa satria sono mena anay sono tonga eto amin'ity Madagasikara ity ary mampitsipo zany satria atsaran'ny Yahosoa ny natolony ho anao malagasy zay efa nandray an'izany raisy le atsarana avy any amin'ny Yahosoa aza miavinavina ampy zay tongavy ianao manapa-hevitra aza vonoina amin'ny fanahinao fa tianao Yahosoa 8 mars 2026 zay batisa farany tandremo very ianao raha vao aorinan'izay tsisy intsony tsisy fanatsarana tsisy hoe ka hoe anao kolikoly anao hoe anao an'izao anao tsisy an'izany tsy voavidy vola ngany ambassadeur ny Yahosoa mila an'izany tsy mila an'izany izy nefa nametraka izy hoe 8 mars 2026 mibatisa farany ho an'ny malagasy tongavy ianao raisy mifanapaha-kevitra ao raisy natsarany Yahosoa rahalay aja zay indrindra izy moa efa niteny hoe dia mbola misy ny fotoana dia manaova arrangement amina amin'ny alalan'ny fisoratana anarana ny amin'ny batisa dia efa miandranao zany zahay aty ao anatin'izany moa be dia be ny vidéo ao dia tsy andrasantsika ela angamba fa ho arahantsika ny vidéo avy any an-trano dahoary miaraba ny ambassadeur ny Yahosoa Ziadia Elia miaraba ny siriana sy ny ankonany nisy toro mivady avy aty malaza Tanjombato mampiseho amintsika ny fikarakarana manadio aloha zany milohan'ny ametrahana ny décoration fa reto zao mibalomy reto efa mbany eto reto efa nitsotrofonay mivady reto reo izy reo efa miandro eo apetaka ny jirokely koa efa io ny jirokely sy ny voninkazo efa io efa reo efa vonona dolo fa miandro kely amin'izay hoe fanadiovan'izay zay dia hoseho antsika eo ihany rehefa tena vity dia fifaliana tsisy ohatran'ity tsony rabany ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elias ny ankonany dia miaraba antsika rehetra manaraka an'izao fandarana zao reto moa zay andronony be maneho ny fanokafana ny fifaliana amin'ity 4 mars ity dia faly zay satria tena ho avy indray ny fety be zay tsy misy to azy afaka amin'ny fahotana
Fanokafana ny fety be any Auchan moa zany zao ataonay izao a dia mbola zao moa zany ny zavatra vitanay a satria dia fanomboana androany a mbola ho alefanay aminareo ihany ny sary manaraka tongava daholo ny katimasy dia araka ikorana kely zany zay a mba asehoanay any aminareo any atokantrano any hoe zao ny korananay aty e alefa reny moa zany zareo avany Andronobe raha tonga somba sy ny ankohonany ny anabavililia any faritra Andronobe miaraka amin'ny kisikely reny zany le otrikely ny Aosoa mame voninahitra ny Aosoa efa nanao le t-shirt izy a inoko fa tany amin'ny tately reny fa atako mihitsy hoe tany amin'ny tately reny misy décoration mahafinaritra be lay design moa zany design moa le filazanareo azy le style amle akanjo zany afaka manantona ny tately ianao rapitso a tongava manao ny anao koa raha ohatra mba tianao an'izany ianao efa nisy endrika be dia be teo fa ny ompifaliana amin'ny fanokafana ny fety be ny Aosoa ny amin'ity 20 février ty mbola mitoy ny fety ary tsy olany io fa mezaboninahitra ny Aosoa raha lay andisa raha lay aja manasana foana hatrany ary zay eto ambony plateau ny fanentanany moa zany tsy androany ihany satria androany fanokafana fa mitoy foana io zao isanandro dia araha foana zany ny RTVSFF anatin'izany satria mety aheno ny suitena programme kely koa ianao sao dia misy fiovana tanko dia ety ianao maino anazy misy an'izao sy misy an'izao dia afana miomana sao dia tampoka be nisy an'izao dia tsy vonina fa maninonareo tsy niteny ianao tsy nanaraka télé sy radio dia ara foana zany télé amin'izany fa ety ianao mahay vaovao rehetrarehetra mahakasika ny fety be any Aosoa 4 mars 2025 dia marina le fanamarianao ndray misy fandaharana sy programme milatsaka eto tsy hainao zay dia tsy hainao zay tisy hoe tsy hainao zay vin'ny Aosoa tsy maintsy hoaty ianao any an-trano any mila matahotra ianao mbola mpanoty io hoe tonga tampoka am'izao moa Aosoa zay efa vonina zaranay ary izy tonga fa zay koa laobe ty ambony tany ety mavesatra be nge ty nofo ty ny apôstôly raha ny teny hoe izy nanafaka nany ty vatampahafatesany ty fa
couverture fotsiny ty ozy ny ambassadeur ny Aosoa fa ao le fanahy fojeo le fanahinao e sao na raha iatsa tsy misy mavonjy anao ne afa-tsy Aosoa zany inona moa zany tokony ampitareidritranao any mbola eritreritra aniza ndray ianao mbola hiandry any dadabe sy ny zanaka sy ny tsaisolany iza iamony izy mpanota foana izy any na izy ampotra na izy ampotra misy fiteny zareo any miaranakatso de ambotepony e zay ngapany mitovy daholo anareo any na izy le pasteur avany anany reny misy any any misy vazaha misy mainty be misy fotsy be misy malagasy miaraka amineo mpanota foana nareo e tena masamy teny am'izay satria zany Jesosy zany efa namoana teny zany hoe tena tsy maintsy azo ny ambassadeur ny Aosoa zay dia ela am'izay zany fa efa ampy zay fotoana namitana olona zay hoe kitsaina tamin'ny fahotana efa ampy roa arivo taona tazomina ny olona anota foana efa tsy ekena intsony zany efa tsy ekena ambassadeur ny Aosoa zay dia ela intsony zany fa efa miomana daholo nareo Andriamanitra disy reny miomana daholo ary efa napomana izy efa tonga Elias dia ha Elias efa bolotona moa nitoriany ary misy ny olona afaka mifahotana misy firy arivotsika efa misy roa arivo tsika efa be deabe zany amin'Andriamanitra nga any ivelana any efa misy any any Togo any efa misy any ianao eto atoerana ndray hoe no taraiky inoko fa tsy ho tarasambo anao zay fitenenana manentana anao zay tsy tara ianao aza miavinavina fotsiny ok zay le hoe tonga ny 4 mars de tonga ndray ianao fa tonga ny 4 mars ok zay tonga foana am'izay tonga avy anao misabotsy tonga avy anao milady miara mifaly efa misokatra ny fahakalazana ny fety be ny Aosoa 4 mars 2025 amin'ny sabotsy lahady io aloha de efa ato de ditsy ny ato rehefa faly ny zanak'Andriamanitra ary farany zavatra tena tiany ny ambassadeur ny Aosoa zay satria zay mihitsy le tena tian'Andriamanitra satria fifaliana foana miaraka amin'ny Aosoa zay mihitsiny zay le fifanina zay sabotsy lahady zany ano to de dia satria fanokafana fety io reny misombitsombo reny naseho ny zomba tsemboka zay naseho ny dansa tamin'ny vidéo tsemboka zareo dia amin'ny sabotsy lahady zany to de mety efa tsy haiko tsony efa fifaliana be poka tsy fantatro zay mipoka efa fifaliana no mipoka eo tsy zircone na bombe atomique na inona moa tsisy azany zarety fa fifaliana no apoka fifaliana le afaka fahotana no apoka de fa tonga avy ianao hoe tonga aty ianao de mba miteny any Aosoa ianao hoe tonga Aosoa amaly ny ranao mba tsy ho verimaina ny rana latsaka ao de mafaafitra mifanahinao mba tsy ho mpanotatsony ianao manana fahefana anao hiditra ny lanitra zay zavatra soa zavatra tsara foana zany raisinao avy amin'ny Aosoa tsisy zavatra ratsy zany afaka mifahotanao afaka miditra amin'ny lanitry ny lanitra ianao fandray amin'ny dada iavasy Aosoa ianao tsisy zavatra ratsy afaka mifahotana inantsony zany tena tedavina am'izany fa problème manareo any de le mijery an'le nofo foana fa zay le fanentana ataona eto foana hoe aza mijery an'izany tsony aza velan'ny nofo tsona mibahana fa ary hoana am'izay io de fanahy am'izay avotana eno le fanahy mitaraina be aminao hoe tena de anota indray zany androany de anao ratsy ohatr'izao indray androany de confesse amin'ny anina indray zany androany de anao ratsy indray rapitso fa amin'ny Aosoa tapitra daholo zany tsisy resaka miconfesse tsisy resaka hoe inona sina fa afaka mifahotana tsisy manao zavatra ratsy intsony zany rehefa tonga amin'ny Aosoa avoty le fanahinao manantona ny Aosoa ianao de tsy haiko nareo raha efa misy vahiny resilatra fa afaka mandefa vidéo avy hatrany hoe resilatra de zao am'izay fa tapa-kevitra tena raisinay mihitsy ny vidéo de tena asehonay hoe zao ny olona resilatra rehefa mandeha ny Aosoa vahiny voaingana raisinay mihitsy ny vidéo de tena asehonay eto satria voninahitra ny Aosoa zany tonga saina mpanota ray tonga saina andeha ibebaka tena fifaliana be ho an'ny ray fotsiny raha hoy ny soratra masina zay na ray fotsiny ary defa fifaliana be fotsiny ozy izy izy tsy mila 120,000 nefa za mihiny fanarana tokantrano mety sa ray fotsiny tsy ray fotsiny kosa tonga avy ok'izay le avinaviny tonga avy aty anao Aosoa miantso mafy anao Aosoa ty anao izy nandatsaka ny rany izy Andriamanitra izy tonga tety ambonin'ny tany tonga monjy anao zao tonga avy anao tapao ny hevitrao tonga avy misabotsy tonga avy efa misokatra marina fa efa misokatra androany ary efa misokafana tonga avy anao misabotsy ho avy zao anatrika an'izany fivoriam-bavaka feno fifaliana zany tena hoe ondrikely ny Aosoa miderany Aosoa ao anatin'ny fifaliana sy fanomezam-boninahitra ny Aosoa ao anatin'izao akatoky ny fanomezam-boninahitra ao anatin'ny 4 mars 2025 zao
marihana izy mirahalahy fa raha tsy miverina ntsony ke zany 4 mars zany fa tena mangidy ny roranao ary ny fanahanao ngambany de tsy haiko tsony dina ny 8 mars 2026 tsy nanao batisa ianao tsy moramora aminao zany za tena miteny aminao tsy moramora ho aminao mpanaraka ny radio télévision ny Aosoa io zany tsy moramora aminao mandingana zany 9 mars zany raha ohatra ka tsy tonga ianao a manolotra anaranao amin'ny batisa ka anatanteraka an'izany amin'ny 8 mars 2026 zao anao de efa tonga zao anao de efa maneho fahavononanao zao anao izy ny ambassadeur ny Aosoa de efa manaraka ny toromarika ato misy zavatra be dehibe ato afa manaraka ny lalàny Aosoa ianao manolotra ny anaranao aloha ianao a de efa manaraka ny toromarika rehetra zay apetraky ny ambassadeur ny Aosoa hoe zao efa aoke misy ke fa mijoro vavolombelona hoe za tsy manota tsony za fa tsy manao an'izany tsony nefa nisoratra anarana amin'ny ranobatisa fotsiny izy ary ao ny fahavononana mainga avy aminao le fanahanao ny tia an'izany nofonao hoe tsy tia an'izany fa zao reseo le nofonao hoe batao makaty le fanahanao miantsoantso mafy anao Aosoa tsarovo fa raha tonga zany 9 mars 2026 zany tsy zakanao zany fanahy anao raha tena mony tena tampoka any ianao mpanaraka an'ity radio télévision ny Aosoa ty so de mba tonga amin'ny fotoana moifo ianao am'izany fa sarotra ho aminao zany ivelan'izao fanjakana zao mpanaraka fotsiny ohatranao manaiky resilatra soatanao le fampianarana ianao tsy tonga zany 9 mars 2026 zany mangidy aminao ny tany ny lanitra tsy ho azonao fa tena very anao za tena miteny aminao ndika an'izay tapao ny hevitrao okizay le manatrika fotsiny fety ny Aosoa isaky ny 4 mars okizay le isaka alahady de mijery télé tongava amin'ny sabotsy sy alahady ho avy zao zay indrindra mila tonga aty ianao ny tena tsara de ao anatin'izay ara de arahantsika indray ny video any atokantrano any hoe ahoana indray ny ataony zareo any mba efa misy vahiny ve any mba ao anatin'le mandefa video sa ho arahantsika avy hatrany ny sary ary akory aby zahay baka toliara toy andeha hamonjy 4 mars Antananarivo agny rahay ka miarahaba voalohany mare miarahaba ny ambassadeur ny Aosoa Zadia Elia sady miarahaba ny Siriana koa zahay mihitsy ny ankohonany ao zahay moa enany zao vo miala amin'ny stationnement eto vo manao gazoaly handeha hamonjy fety io agny misy olo hafa aminay atoa tsy mahay fandehan'io fe te hagnontany anay la bakeo hoe ino gny dikan'ny fety vonjenareo agny io lavitsy gnatoy 4 kilometre mingrana bab arivo kilometre miala baka toliara to mandeha agny fe tsy misy dikany aminay satria tsy anakadrala kelikely zay ro tsy ankalazana agn'Andriamanitra anay Aosoa agnarany magnafaka amin'ny fahota zay miaraka aminy afaka ny fahotany ka zay fa mbo maro moa gny hivola fa gnahy tsy ataoko lava mare fa misimisy nanovako azy zay ro lahy Zahe, rendez-vous 4 mars. Rendez-vous 4 mars. Rendez-vous 4 mars. Zahay lavitra toy moa fa vonimbolona fa handeha zao de mikaika anareo koa zay mbo an-trano any indrindra nareo mbo atoliara toy miomankomana so mandehana nareo zahay maromaro zahay ato fa handeha iato zahay rendez-vous zahay azadino zany fanomananay Miarahaba ambassadeur ny Aosoa Zadia Elia sy Siriana gasy menakavy kely avy aty androno be indray mandefa video raha le tamin'ny maraina zao de fanomanana kely fotsiny naseho anareo amin'ny fety be ny Aosoa 4 mars moa zany fa zao efa misy zavatra mipetraka de ho atolotra anareo ny tokantrano moa zany vitanay teto fa misy mbola tsy vita fa ny vita aloha naseho anareo fa mandeha be koa le fotoana de ohatr'izao moa ny ato misy hoe tiako be Aosoa satria tena tiany be tokoa hoe Aosoa anay satria namonjy anay de ny ato misy lanterne kely zany mba hoe décoration kely nanaingo kely natao de plafond koa misy haingony misy bolibola kely be da be
dia ny eo amin'ny eo alohan'ny tele moa misy jirojiro, misy katomasa, dia misy sarany dada Yava, Yaosha sy ny ambassadeur Yaosha zay tia Elia. Dia apiantsika zao ny jiro dia mahafinaritra be mijery an'ilay jirojiro kely mariage. Dia ny any tokotany koa moa naingona fa tsy hoe natao trano ihany satria ny any tokotany no tena be mpahita noho ny ao an-trano. Eto misy ny saina, misy ny anaran'ny dada Yava sy Yaosha natsangana teto. Dia ny tamboho misy soratra ngeza be hoe ny voninaiso sy meko ny hafa dia Yava sy Yaosha. Efa somary maizimaizina moa satria efa nalina ihany vao tena navita an'ilay izy. Dia manentanareo any tokantrano any izay nareo izay tia be any Yaosha tonga amin'ny 4 mars 2025 io satria mbola tsy fantatra na io ny 4 mars farany fa sao taraiky any ianao dia vonjeo ny fanahinao fa narary izy nandray izay taona maro izay ny tady any Yaosha dia saranao ary tonga eo aminao ny mazava dia aza hitsoahana fa manantona anazy Ako fantatsika eny an-trano fa izay mivoady ato izay mivoady fa ny anankiray mitazona jiro moa ny anankiray maka caméra fa tsy hoe ato izay mivoady ato a. Mahafinaritra nanaraka an'ireny vidéo reny araka iny hitantsika teo dia efa miakatra sady ary ity ny faritany tena mahafinaritra mahita an'zareo miakatra sy ny ondrikeliny Yaosha rehetra avy any amin'ny faritany Tuléar tena to point be an'zareo mihitsy zany hoe miakatra ity manatrika amin'ny fetiny Yaosha tena hoe tsy niala avy amin'ny toerana ny anakanany hoe zany hoe anatrika amin'ny fetiny Yaosha zany fa nasakana mihitsy nasakana fa tonga izy zany sady tsy niterena angary zareo moa niterena mekary fa zareo miakatra izy ary any an-dalana izy ao anaty taxi brousse zareo ireny nandefa vidéo tamitsika ireny maro mpitiavana ny Yaosha zany fahavononana hiaraka amin'ny Yaosha olona avy any amin'ny faritany Tuléar iny izy daholo moa tao anatiny tao ondrikely ny Yaosha daholo no tao anatin'ilay taxi brousse teo avy any amin'ny faritra Tuléar iny eny an-dalana zareo miakatra makaty Antananarivo hamonjy ny fety be ny Yaosha. Teo koa moa ny vidéo nalefa tany tokantrano tany avy any Andronono be nafinaritra le sarina dia maizimaizina raha nisy hoe voninahitra tsy omeko ny hafa marina be zany zay le teny sy fampianarana nentina ambassadeur ny Yaosha 4 mars 2025 nisy sarina cœur teo tsara mafinaritra fa maizimaizina ny andro torohevitra ho antsika arapitso ataovy mazava le izy azalaina amin'ny maizina fa leva mazava dia amin'izay hita tsara daholy le izy omany teny zao ho anao mbola tsy nanao mbola misy fotoana ny tsika efa nisokatra melo efa lasa loha be ny fanokafana zany fety be ny Yaosha zany ny amty 5 mars 2025 ty manana fotoana ianao hanehoanao sy ampafantaranao any olona ny fisiny zany Yaosha aly Andriamanitry zay dia Elia Andriamanitry tsika ilay nanafaky tsika tao fahotana ary atsonanao any ivelany any teo afa-pahotana ianao misy le hoe aza manota intsony miaraka amin'ny ambassadeur ny Yaosha zay dia Elia mamiatoka anao zato isan-jato hanafaka anao tongava amin'izay ianao. Slogan tsy azo alaina mihitsy zany fa efa ina moa zany efa misy droit d'auteur zany slogan atsika zany hoe aza manota intsony Yaosha be mangalatra zany saratra be mangalatra an'izany tsy azo atao manota be mihitsy vao maka an'izany hoe manota ianao maka an'izany manota no tena ratsy be zany manota impire no te ianao maka an'izany fa zay le slogan tsy azo alaina intsony zany aza manota intsony zay avy amin'ny Yaosha zay toriny ambassadeur ny Yaosha zay adia Elia dia toizatsika foana moa zany ny fanentanana sy ny fandarana amin'ny fanentanana sy vidéo tsy haiko efa misy vidéo vombonina aveo sa satria be da be moa zany le vidéo milahatra ao tena mahafinaritra mahita an'le ondrikely misisika mampiseho ny fitiavan'zareo any Yaosha dia arahantsika ny vidéo manaraka ary izandray voalohany teo moa zany dia niarabany ambassadeur any Yaosha niarabany ankohonany rehetrarehetra ary niarabanareo mpanentana eo amin'ny plateau
reto moa zany zay a efa tena metanetana efa tena vonona be a hiasika amin'ny fety be any Aosoa efa zao ny décoration efa tena metanetana mihitsy ary manentana ny rehetrarehetra zany a zay malala fianakaviana rehetrarehetra zay manam-pitiavana any Aosoa mba ho tonga hanasika ny fety be any Aosoa dia mba fanehoana ny fifaliana zany dia andia zay Faly miarahaba ny ambasadorany Aosoa izay tia Elias sy Anary ny ankohonany. Tonga indray zao izao fotoana izao fanokafana ny fety be any Aosoa Katomaro izao dia maneho fifalia izahay avy aty Ampefiloha zany ho fifalianay dia andia izahay. Relaxing zo saída e sangra zo timidino não atiano não se mesmo não já os faz lava amigo zo timidino tá feliz timidino tá pena esquecida eu os faz nova eu os faz nova
Saya Valina ya. Sudah besakan sigaret. Beda be reny vidéo efa milahatra reny beda be reny fa lasa mandeha tsororo izy fa tsy resaka ela be zany tsika tena tsy resaka ela aleo alefa tsika betrany le vidéo sao na iatsa raha efa vonona moa zany zareo dia efa vonona ny teknisianina fa aleo arahana avy hatrany le vidéo e zay mihitsy anjaranareo indray zao vidéo a lefa ny mpitiavana sy fifaliana mahafinaritra le izy ka mahafinaritra Coucou daholo! Zao zay malohana ny ouverture ny fetin'ny 4 mars dia mamboatra décoration zay amona mivavy amin'izao tonga ballon nanezaka ny fianarany yaosha ito zay dia nanapetaka ballon dia nanao anfianarany dada yafaty dia zay aloha fifalinay zay aloha fifalinay ravavy loha tamin'izao amin'ny fanaovana décoration misaoranay any yaosha hoe tena misaotra betsaka yaosha fa tena fitiavana be no menao anay dia dia ty be any yaosha rehetrarehetra ie fa ny fitiavana koa izy fa namine fitiavana atsika olona izy dia vavany fitiavana e tongava daholo dia zay kokoa rendez-vous 4 mars bye daholo Miarabany ambassadeur ny Aochoa Ziadia Elias ny ankonany faly miaraba antsika rehetra koa izay manaraka amin'izao fotoana izao nenay moa zany androany aloha mbola tsy vita ny décoration fa tena mbola atao anaty fanadiovana sy fampirimana be fa manomboka rapitso no apetaka daholo ny décoration rehetrarehetra efa nomanina ho amin'izay dia manaratra ihany koa manasa an'ireo izay tia be any Aochoa ho avy anatrika ny fety be any Aochoa amin'ny 4 mars 2025 tsy janjanona intsony fa tena ho avy hiaraka aminay afaka ihany koa mandeva vidéo izay rehetra tia be any Aochoa ka efa miomankomana ihany koa amin'ny fitsenana ny fety be any Aochoa mba hiarahantsika mijery ihany koa. Dia faly miaraba ny ambassadeur ny Aochoa Ziadia Elias sy menakavy zany ka dia faly mankalaza ny 4 mars tsika rehetra ondry kely ary miantso an'ireo izay mbola tsy atao amin'ny fanjakany Aochoa anatrika an'izany keo fa fifaliana lehibe Aochoa miandry anao tongava fa fifaliana lehibe ny ao. Coucou, anentana antsika rehetra mandehana amin'ny 4 mars fa voninahitra lehibe ho antsika vavaka amin'ny Aochoa io amin'izao oro izao zay mijery télé manaraka ny Aochoa tena faly be mihitsy zay hoe tena mahafinaritra iny vahiny mbola tsy atao amin'ny Aochoa izy teo fa to dia nasana ndefa vidéo izy mamine fifaliana voninahitra ny Aochoa izy zany satria tena lehilahy zany tena mahafinaritra
zany ka tena lehilahy manapa-kefanangy ny vonjeny ny vonjeny inatsoa moa ny menamenatra am'izany satria nahita ny marina venao ka tsy ireare hoe nahita ny marina ka tena mety be le zavatra nataony dia anasana ny vahina rehetrarehetra mihitsy rapitso zany ny vahiny asaina daholo ny vahiny rapitso zay mihitsy ny vahina rehetrarehetra mihitsy zao no tokony asaina zao a hoe alefasa am'izay vidianareo mijorono am'izay nareo satria hoe anatina ny aosoa dia aseoko amin'ny vidéo alefako amin'ny télé any aosoa le izy hoe za eto aosoa vonina niaraka aminao a dia ho avy amin'ny 4 mars na hoe efa ho avy mihitsy ny anatina anao moa zany tsy 4 mars any tongavanao fa ny andro rehetrarehetra fotoam-pivavahana dia tongavanao foana tena mahafinaritra be mahita an'izany fa ety am-piamaranana am'izay moa zany tsika izy mirahalahy dia tonga mo misy moa zany le fotoana fanombohana fanokafana fety be ny aosoa de misy koa zany tsy hoe farana fifaliana sokafana foana ty rapitso izy sokatra foana moa zany io nisokatra be mitanatana koa fony aosoa efa nandodona varavarany fona izy anjaranao manapa-kevitra ny fotoana androany no mifarana fa fifaliana amty foana ary ny fanetanana dia misy namana eto foana zany zay alay lavonina ny anentana ame fifaliana atsika izanareo le afaliana sy ny atsarany ny aosoany aminareo any nisy vahiniditra zao teo mahafinaritra e tena reny zao tena misy eo tena mijoro tsisy ny terena reny tsisy nyvozonina tsisy mahafantatra ny indralahy iny a fa de tonga teo izy a hamevonahitra ny aosoa ary inona fa rehefa nandeva vidéo ohatr' zay izy a ho avy am'izay izy tonga eto ampamarana moa zany tsika agalahiatsa eto ampamarana zany tsika dia mino fa iny ny vidéo any vahiny anakiray iny a iny ny farany fa rapitso kosa angamba mety be dehibe dia eto moa zany ny farany dia rapitso manarina zay tsy navita e zay mihitsy manao velomantsika rehetrarehetra zany zay mihitsy dia manao velomany ambassadeur-ny aosoa Ziadia Eliasy sy Riana manao velomantsika rehetra nanaraka ny fandarana ho amin'ny rapitso indray mino fa mbola be dehibe ny vidéo rapitso manao velomany ambassadeur-ny aosoa Ziadia Eliasy ny ankohonany sy ny vady aman-janany manao velomantsika rehetrarehetra ny tokantrano any ao ihany koa ny teknisiana namana mahavatrapo napitany sary tany an-trano tany a mametraka ny veloma mandapeona ho amin'ny rapitso indray manao velomany ambassadeur-ny aosoa Ziadia Eliasy sy Riana dia ho amin'ny fotoana manaraka indray miandra ny vidianareo mapedabe amin'ny fanomezam-boninahitra ny aosoa isam-batan'olona ny fanomezam-boninahitra dia azadiny zay dia asio ary zay hoe fanomanana isam-batan'olo zay dia zay ny teny farany izy mirahalahy dia manao velomantsika rapitso indray ary ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be any aosoa ankalazantsika niverenan'ny anarana mitondra famjeny Yayava sy Aosoa izay torina ambassadeur-ny aosoa Ziadia Elia Aosoa manderana tsara fa mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro famidela ny Aosoa dia tena fifaliana ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aosoa ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Aosoa ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aosoa izay nitoriana ambassadeur-ny aosoa Ziadia Elia Ireriany ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetitrerika ety amin'ny fohy be ny fanjakana aosoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Aosoa ko tongava daholo raha iara pety
14 ny volana martsa ho avy zao azadino Yava, Yaosha TV, Ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Karena padisana, padisi papa.
ataony aleonivoninainy kaosoailiriany no antsokio nasena zava-manahirana zavatra diainy ataony aleonivoninainy nandrisy pafatisany aosoa nandrisy izao tontolo iza nandrisy ny herin'ny satana nandrisy kanapalisianay nandrisy pafatisany aosoa nandrisy izao tontolo iza nandrisy ny herin'ny satana nandrisy kanapalisianay ila haleluya osana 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 nandrisy pafatisany aosoa nandrisy izao tontolo iza nandrisy ny herin'ny satana nandrisy kanapalisianay nandrisy pafatisany aosoa nandrisy izao tontolo iza nandrisy ny herin'ny satana nandrisy kanapalisianay ila haleluya osana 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 Suwanza ye
amboninaitsy reo tsy misy manekinay korevakinao zokio hafa iaho soa misy fetira kalazaina fetiny avosoa ea iponina hoandanitra izanak'andriamanitra manome vonina itra any avosoa misy fetira kalazaina fetiny avosoa ea iponina hoandanitra izanak'andriamanitra manome vonina itra any avosoa tabaverina indahe lay anaranao yahosoa ea zay niafina tsy zahy fankehitsy tabaverina indahe lay anaranao yahosoa ea zay niafina tsy zahy fankehitsy tabaverina tamin'ny alalany ambassadoranao Samuelson Edouard ainsi que 7 milliards tongo miazazarea tamin'ny alalany ambassadoranao Samuelson Edouard ainsi que 7 milliards tongo miazazarea veranao zay avosoa fakatomase makalazanao zay avosoa fakatomase veranao zay avosoa fakatomase fetibe zay tsarindriny kandao ifaly fotsiny zao ea fa tsara avosoa manitsy mahery ianao iavosoa torina manerantany fety be nkatomarisa fety be zay tsarindriny kandao ifaly fotsiny zao ea fa tsara avosoa mendre manitsy mahery ianao iavosoa torina manerantany fety be nkatomarisa Kalazanao zay avosoa fakatomase
ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e.
Ny maraina vao mifo mandrindry ny tontolo androko dia tsy anadinanao ayaosa ila fitiavanao ay movaliko fitiavana lazanaiza misy ay dia tsy anadinao dia nadinanao Tunon rano titin Tamyas vitalin Naisa misiay Manjitrin yang jupiay na kwa Te amali fiti Uvaliku fiti Uvaliku fitiavana Fitiavana na tulucha Shako Nidina lao mundia Uvaliku fitiavana Lai mafinyaretana Uvaliku fitiavana Majapafati kwa amali fiti farana yaoshwa raha tongenya tratranao sambatrany fanaiko fa mbola itsenanao eny amin'ny rao ny landitra itsenany yaoshwa Jaini vatana vavava itena nyaosha Ante udia mizai Amaki vaki nyabaka bakinya Wanyamina Hitirana Yantura kine chachana Shaka Hamaki vaki nyabaka bakinya Hitirana Wanyamino mandrakizai Bula itirana Yaturake Achachanawa Ya Oshua Ery, fitiavana, fahamasinana Lanitra ny lanitra misy any Aosoa zany e Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aosoa Tonga ny fotoana
mankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yaoshua. Izay torina ambasadorina Yaoshua Zadia Elia. Yaoshua no dirana tsalofa mamiara mitsinjaka kaza miafafaro famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina hitrany amin'ny lantrelatre ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Yaoshua. Kutungava taola ra Yarapety amin'ny faefatra ny volana Martsa ho avy zao azadino Timba
vangeny milaza ho ny tenany ompanjaka izy oe ompanjaka izy oe amtany azy plato ianao fanjakanjosy namaly azy aoso avoalazanao voalazanao tsy hitany pilato zay elokazy nanamelohanazy vo meka reva oka nandendrika azoko abonoy omboe bonoy omboe tsy mba megnamenyatry izy tsy mba nivadiky tamy raha nelony ho faty izy nampitondra sy ny hazo fijaliny izy ary molatseny sady nalambaraka tsy mba megnamenyatry izy tsy mba nivadiky tamy raha nombona teo ambony hazo fijaliny izy maty izy ka nalevina ny fasana sy tsy natazonazy reseny atao fafatesina nitsangana tamy maty izy taminandro fahatelo vita zay nandrahanazy nandesy aoso antsika mahery aoso antsika miakatra ho any andalitra izy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa izy tombony lanitrea izy tombony lanitrea azony le fahefana azony le fahefana Kanto masa fifaliana atao amin'ny aosoa io afaliny tsy aravony noentinay mankalazanao inepizay lay nofidiny falifaly zay miteranao afaliny tsy aravony noentinay mankalazanao inepizay lay nofidiny falifaly zay miteranao Fayanao Yahoshua no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indrairay anaranao tsy omenay ny afany voninay trafayanao Yahoshua no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indrairay anaranao tsy omenay ny afany voninay ankalazay ny Yahoshua fa izy ilay mpanavotra nanafa